Aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Amen. Hino an'izany hira izany tsika dia aorian'izany tsika mangataka ny Fanahy Masina hitarika an'izao fotoana izao. Aleloia. Anatrika eto ianao Fanahy Masina. Anatrika eto ianao Fanahy Masina. Haleloia. Ianao Dada. Haleloia. Magnitra aza. Avy mameno ahy. Ny fanatrehanao. Amen, amen. Efa etsy sahady ny Tompo manatrika antsika. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Miaraka amintsika eto. Fenoy ny heriny an. Fenoy ny heriny ianao, mangataha ho feno an. Fa rehefa feno ianao amin'ny voalohany an, dia ho feno hatramin'ny farany ianao. Aleloia. Fanahy Masina ô, Ray Fanahy tsara indrindra, Ray Fanahy ny fahamarinana, Ray Fanahy mpitari-dalana, Ray Fanahy mpanitsy lalana, Ray Fanahy maherin'Andriamanitra. Mangataka Anao izay Fanahy Masina hanatrika eto. Mangataka Anao aho Fanahy Masina ô hidina eto. Manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Izay rehetra ataonay eto dia ho voninahitry ny anaranao. Izay rehetra hiseho eto dia ho voninahitry ny anaranao Fanahy Masina ô. Satria Ianao no lehibenay, Ianao ilay mpitari-dalana anay, Ianao ilay mpanitsy lalana anay. Midina Fanahy Masina ô, midina hanatrika anay, midina hiteny aminay, midina Fanahy Masina ô, midina hamelombelona anay, midina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, midina manatreha anay, midina manatreha anay, midina manatreha anay, midina mino anay Fanahy Masina ô. Haleloia. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, atreho izao fotoana izao Fanahy Masina ô, atreho izao fotoana izao Fanahy Masina ô, izay rehetra tsy avy aminao dia efa sakananao, izay rehetra tsy nambolenao dia efa foananao, Fanahy Masina aoka ny herinao hidina eto, aoka ny herinao hidina eto Fanahy Masina ô, asehoy ny voninahitrao Jesosy ô, asehoy aminay ny voninahitrao Fanahy Masina ô, hitsidika aminay isan-tokantranonay tsirairay avy Ianao Fanahy Masina ô amin'ity andro androany ity. Manoloana an'izao famaranana akaikin'ny famaranana ny fifadikanina izao, hitarika anay Ianao Fanahy Masina ô, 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 hitarika anay Ianao Fanahy Masina, hitarika anay Ianao Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira. Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô tariho izay, tariho izay Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô midira, midira Fanahy Masina ô, midira Fanahy Masina ô, midira Fanahy Masina ô, aoka hanatrika eto Ianao, aoka hanatrika eto Ianao Fanahy Masina ô. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô, Aleloia. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Fanengelenengelena ataon'i Satana rehetra dia efa foananao Fanahy Masina ô. Fanapahana connexion rehetra dia efa foananao izany Fanahy Masina ô. Izay rehetra tafika ataon'i Satana rehetra dia efa foananao izany Fanahy Masina ô. Satria Ianao no antsoinay voalohany. Ianao no antsoinay voalohany hanatrika eto Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Ianao no patron-nay, Ianao no lehibenay, midina Fanahy Masina ô, midina hanatrika an'izao fotoana izao, midina hiaraka aminay eto Fanahy Masina ô, hiaraka aminay eto Fanahy Masina ô, hiaraka aminay eto Ianao Fanahy Masina ô, Haleloia, hery vaovao no azonay, hery vaovao no azonay, Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Mandritra an'ity taona vaovao izay ho tiavinay. Haleloia. Ho feno herinao izay. Ho feno herinao izay Fanahy Masina. Haleloia. Ho feno herinao izay. Ho feno herinao izay Fanahy Masina. Haleloia. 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 Tira Fanahy Masina. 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 Haleloia. Manatreha izao fotoana izao Dada. Manatreha izao fotoana izao. Manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina. Aoka Ianao hitarika anay eto Fanahy Masina. Amin'izay rehetra ataonay rehetra, hitarika Ianao. Hitarika Ianao Fanahy Masina. Hitarika Ianao Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Haleloia. Hiditra amin'ny fibebahana antsika. Hibebaka antsika amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapon'ny Tompo. Haleloia. Tsy ny vetivety aho. Mibebaka antsika. Mibebaha amin'i Jesosy ianao an, amin'izay rehetra nataonao tamin'ity andro androany ity, izay rehetra hitanao nampisaraka anao taminy an. Aleloia, ibebaho aminy an. Aleloia, ny fieritreretana maloto, ny fiteny maloto, ny fijery maloto. Amen. Raha ianao mbola ao anatin'ny fijangajangana, mibebaha dia mialà amin'izany satria 2024 dia fiovana tanteraka, miala amin'ny ratsy rehetra, miala amin'ny faharatsiana rehetra, amen, satria tsika miandry an'ilay mpanjakan'ny mpanjaka, miandry an'ilay tompon'ny tompo isika, olona masina, masina no hiakatra any an-danitra, amen, diovy ento amin'i Jesosy ny tenanao an, mba azonao famelan-keloka avy aminy satria Izy irery ihany no mamela heloka. Izy irery ihany no mamela ny heloka antsika tsirairay avy. Hivavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, manantona Anao izay Jesosy ô, mibebaka amin'izao ora sy fotoana izao. Manantona Anao izay Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Amin'izay rehetra nataonay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Amin'izay rehetra nataonay ka nampalahelo Anao. Fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Tamin'ny fiteniko, tamin'ny fihetsiko, tamin'ny fitondran-tenako. Ibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy aminay. Mamindrà fo Jesosy aminay tsirairay avy. Ny amin'ny tenako Jesosy ô manantona Anao amin'izao ora sy fotoana izao. Izay rehetra nandalo amin'io fieritreretako io Jesosy ô ifonako. Izay rehetra nandalo tamin'io fijeriko io Jesosy ô ifonako. Ka nitondra Jesosy ô fankahalana, nitondra fitsiriritana, dia bebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô ny amin'ny lelako, ny teny rehetra naloaka ny vavako tsy nanome voninahitra Anao, ny teny nandratra ny hafa, ny teny nanafintohina ny hafa, ifonako eto anatrehanao. Ny fo maloto, ny fo tsy mendrika, ny fo Jesosy ô feno loto, feno avonavona, feno fihatsarambelatsihy, ifonako eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mifona Jesosy amin'izay rehetra nirenesina io sofiko io. Jesosy ô, maro ny zavatra nirenesinay amin'io sofinay io. Nandoto an'io sofinay io Dada ô. Nandoto an'io sofinay io Jesosy ô. Ny hiran'izao tontolo izao, ny fitenin'izao tontolo izao, Jesosy ô, manampina an'io sofinay io ka tsy andrenesanay ny feonao. Mifona izay Jesosy. Mifona mibebaka Tompo ô. Mifona Jesosy ô, miraisy ny tananay. Ny amin'ny alehan'ny tongotray, ny amin'izay rehetra nataonay Jesosy ô, ka nampalahelo ny Fanahinao Masina. Fona ihany koa Jesosy ô, ny amin'ny fitondran-tenanay, fitondran-tenanay miavonavona, mirehareha. Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao. Mifona Jesosy malala ô, ny avonavona, ny fankahalana, ny tsy fitiavana. Ifonako eto anatrehanao Jesosy, mamindrà fo aho mamelà ny heloko. Mifona Jesosy eto anatrehanao. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mamelà ny heloko mamindrà fo amiko Jesosy. Mamelà ny heloko mamindrà fo amiko Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy raha mbola ao anatin'ny fijangajangana Jesosy. Raha mbola misy ireo namanay ireo tsy mahalala tsy mahalala anao Jesosy mbola ao anatin'ny fijangajangana. Mbola ao anatin'ny fiainan-dratsy, fisotroana toaka, nefa Jesosy ô te ho afaka, Jesosy ô mangataka famindrampo aminao, afaho izy ireny Jesosy ô, afaho Jesosy ô amin'ny rendrarendran'izao fiainana izao, ao Jesosy ô, mbola variana Jesosy ô, ny amin'ny fanaon'izao tontolo izao, ny amin'ny fitafiana tsy mendrika, Jesosy ô finany eto anatrehanao, mibebaka Jesosy satria izay dia tempolinao masina, tempolinao masina izay, ka hoy Ianao izay masina ihany no afaka mahita Anao, izay marina ihany no afaka mahita Anao, ka mifona Jesosy ô, mifona izay Tompo ô, ny amin'ny lotonay rehetra, Jesosy ô, ny amin'ny fo maloto, Ny amin'ny fo Jesosy tsy mahay mamela heloka Ifonako eto anatrehanao Ibebahako eto anatrehanao Mamindrà fo Jesosy Mamindrà fo Jesosy Amin'ny zanakao rehetra Izay tonga manatrika e Jesosy ô Ka mbola ao anatin'ny fatotra geja Jesosy ô afaho Tompo Mamindrà fo Jesosy ô Aoka ny Fanahinao Masina hidina ka hanala Hanala Jesosy izay rehetra tsy nambolenao ao anatinay Jesosy Izay rehetra mbola mamatopatotra anay Izay rehetra mbola mangeja anay Jesosy ô Satria tsy afaka maka izy izahay Fa Ianao no mpanafaka Ianao no mpamonjy Ianao no mpamela heloka Jesosy ô Ka izany no anatonanay Anao Jesosy ô Satria te ho afaka izay Te handova ny lanitra izay Te hahita ny voninahitrao izay Jesosy ô Mamindrà fo aminay, mamindrà fo aminay Jesosy ô, Jesosy ô, raha mbola tsy mandeha amin'ny fahamasinanao izay, raha mbola tsy mandeha amin'ny fahamarinanao izay, dia mibebaka, mifona, mifona Jesosy ô, mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Jesosy. Haleloia. Haleloia. Fona ho an'ny ankohonako Jesosy. Reo ray tampo amiko, reo ray aman-dreniko, reo nièce-ko, reo cousin, cousine-ko Jesosy ô. Zay rehetra mbola tsy mahalala Anao Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao amin'ireo ankohonako Jesosy ô, ibebahako eto anatrehanao ireo ankohonako Jesosy. Mamindrà fo amin'ny ankohonako, mamindrà fo amin'ny ankohonako Jesosy ô, mpamindra fo Ianao, mpamela heloka Ianao Jesosy ô, Jesosy ô, fona Jesosy. Foana Jesosy, foana Jesosy, foana Jesosy rakonako, zanako Jesosy, vonako eto anatrehanao, Ray tampo amiko, vonako eto anatrehanao, reo ankohonako amin'ny ray aman-dreniko, vonako eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, Haleloia. Fona ihany koa Jesosy ô ho an'ny fiangonanao, ny fiangonanao maneran-tany Jesosy, n'aiza n'aiza, ny corps de Christ rehetra Jesosy ô izay miandry ny fiverenanao. Fonako eto anatrehanao Jesosy ô izay rehetra mbola ao anatin'ny fangatsiahana, ao anatin'ny adiady, ao anatin'ny korontana, ao anatin'ny tsy filaminana, ao anatin'ny fifanenjehana. Vonany eto anatrehanao Jesosy. Ao anatin'ny fankahalana, vonany eto anatrehanao Jesosy. Satria ianao dia mila fiangonana. Tsisy pentimpentina hoy izy ianao. Fiangonana masina, fiangonana madio, fiangonana vonona amin'ny fiavianao. Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo Jesosy amin'ny fiangonanao. Fona ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, pasitera, ny evangeliste, ny mpaminany, ny diakona, ny mpiandry, izay rehetra place rehetra nametrahanao Jesosy ô, ny mpiandraikitra tsirairay avy amin'ny asanao Jesosy ô, ivonahako eto anatrehanao, izay rehetra mety misy mangatsiaka ara-panahy, mety misy reraka, mety misy ny kivy, Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, atrakao indray izy ireny, avereno amin'ny fitiavana voalohany, Tompo malala ô, mifampivavaka izay, satria Ianao mifampivavaha ianareo, fa ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra, koa mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Mangataka ny ràn'i Jesosy tsika hanadio antsika, hanasa antsika ho afaka amin'ny fahotantsika rehetra, ho afaka amin'ny lotontsika rehetra, dia ny ràn'i Jesosy manadio antsika, ràn'i Jesosy manasa antsika. Amen. Aorian'ny manadiovantsika ny tenantsika amin'ny ràn'i Jesosy, dia afafintsika ny ràn'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, ny amin'ny trano misy antsika, any amin'ny ankohonantsika, ny manodidina antsika, afafintsika ny ràn'i Jesosy. Aleloia. Jesosy ô diovy amin'ny rànao aho. Jesosy ô sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Adio hangatsakatsaka Jesosy eo anoloanao. Diovy Jesosy amin'ny rànao Jesosy ô ny fisainako. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny lelako. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny masoko. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny sofiko. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny foko. Ny rànao Jesosy ô manadio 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 ny tanako. Ny rànao manadio ny tongotro. Ka ny empreinte rehetra ny ampangany fahavalo ahy dia efa diovinao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ny rànao manadio manasa. Ny rànao manadio manasa. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Lay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema. Lay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Manomboka any amin'ny voloko ka hatrany amin'ny faladiako. Ràn'i Jesosy ho koriana. Ràn'i Jesosy ho koriana. Ràn'i Jesosy ho koriana. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Esory ny loto rehetra. Ny loto rehetra amin'io fisainako io, amin'io masoko io, amin'io sofiko io, amin'io lelako io. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ny rànao manadio ahy. Ny rànao manasa ahy. Ràn'ny Zanak'ondry. Ràn'ny Zanak'ondry. Mikoriana manadio ahy. Mikoriana manadio ahy. Mikoriana manasa ahy. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ràn'i Jesosy manadio. Ràn'i Jesosy manasa. Ràn'i Jesosy manasa. Ràn'i Jesosy manadio. Diovy amin'ny rànao aho Dada ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ràn'i Jesosy manasa. Ràn'i Jesosy manadio. Ràn'i Jesosy manadio. Ràn'i Jesosy manasa. Rànao Jesosy ô. Mikoriana manadio ny rànao. Mikoriana manadio ny rànao Jesosy ô. Ny rànao Jesosy ô manadio ny vatako manontolo, ny akanjoko, ny fitafiako. Diovy amin'ny rànao Dada ô. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Rànao Jesosy ô. Manadio Jesosy ô ny tenako manontolo Jesosy ô. Ny masque rehetra amin'io masoko io. Diovy amin'ny rànao. Sasao amin'ny rànao. Ny rànao Jesosy ô. Afafy amin'izao trano izao. Afafy amin'izao toerana izao. Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy. Any amin'ny toilette. Any amin'ny chambre. Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy. Amin'izao toerana izao. Amin'ny tolam-baravarana. Amin'ny varavarankely. Amin'ny rindrina. Amin'ny plafond. Amin'ny atmosphère amin'izao trano izao. Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy. Par terre. Izay rehetra ampiasaiko Jesosy ô. Afafiko ny rànao. Ny akanjo, ny kiraro. Jesosy ô afafiko ny rànao. Télévision, téléphone, ny baffle. Rànao Jesosy afafy. Amin'ny internet, ny amin'ny fil. Ny rànao no afafy. Rànao no afafy. Ny amin'ny jiro. Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy. Ran'i Jesosy mikoriana amin'izao toerana izao, amin'izao immeuble izao, any amin'ny fondation izao trano izao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana ny ran'i Jesosy, mikoriana ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana amin'izao toerana izao, anao izao trano izao Jesosy ô. Aoka ny ranao hikoriana, aoka ny ranao hikoriana, ny ranao Jesosy afafy, afafy ny ranao eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, ran'i Jesosy afafy, manodidina izao quartier izao, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, fafy ny ranao Jesosy ô, fafy ny ranao Jesosy ô, amin'izao toerana izao, amin'izao toerana izao, manodidina izao toerana izao, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ô, eny amin'ny arabe, eny amin'ny habakabaka, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny toeram-pandihizana, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny toerana, any an-tsena, any amin'ny birô, any amin'ny hopitaly, any amin'ny fiangonana, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ô, eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny elakela-trano rehetra, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, izay rehetra ao anatin'i Jesosy ô, mikarakara manao sacrifice amin'izao ora sy fotoana izao, ranao Jesosy ô, ranao no afafy, ranao no afafy, misakana an'izany, misakana an'izany Jesosy ô, ran'i Jesosy. Rany Jesosy, Rany Jesosy mahery, Rany Jesosy mahery. Miditra amin'ny trano tsirairay avy amin'izao toerana izao, amin'izao firenena izao, fafiko ny Rany Jesosy, fafiko ny Rany Jesosy amin'ny atmosfera, Rany Jesosy, Rany Jesosy, Rany Jesosy. Haleloia, haleloia. Isotrotsika ny Rany Jesosy, sotrointsika ny Rany Jesosy, afafintsika ny Rany Jesosy amin'ny ankohonantsika, dia sotrointsika ny Rany Jesosy. Ranao Jesosy ô, afafiko any amin'ny ankohonako, afafiko any amin'ny zanako, any amin'ny trano misy any ankohonako amin'izao ora sy fotoana izao, any amin'ny zanako Jesosy ô, ny Ranao no afafy, afafy ny Ranao Jesosy ô, any amin'ny fireneko Jesosy ô. Afafy ny ranao Jesosy malala ô, any amin'ny fireneko, any amin'ny ankohonako, ranao no afafy, ranao no afafy, afafy ny ranao Jesosy ô, afafy ny ranao Jesosy ô, fiarovana amin'ny ankohonako amin'izao alina izao, arovy amin'ny ranao ny ankohonako amin'izao alina izao, ny zanako, ray tampo amiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, Aleloia, Haleloia, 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 ranao Jesosy, ranao Jesosy. Miaro ny ankohonako amin'ny aretina, amin'ny tafika ataon'ny fahavalo rehetra. Kofo amin'ny ranao Jesosy. Aleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Sotroiko ny ranao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, midina any amin'ny feoko, midina any amin'ny feoko, any amin'ny tendako, any amin'ny tendako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, miditra any amin'ny tendako, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, midina any anatin'ny foko, any amin'ny poumon-ko, any amin'ny avokavoka, any amin'ny ratsan-tanana, ran'i Jesosy mikoriana, mikoriana ny ran'i Jesosy, Miala ny ratsy izy rehetra, miala ny ratsy izy rehetra, miala ny rà maloto rehetra, fa ny ràn'i Jesosy mikoriana, mikoriana ao anatiko amin'izao ora sy fotoana izao, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, midina any amin'ny taolana, any amin'ny taolana, any amin'ny lamosina, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mikoriana, mikoriana ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, any amin'ny tongotra, any amin'ny genou-ko, any amin'ny intestin-ko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, amin'ny kiboko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, manala ny sakafo rehetra tafiditra ao anatin'io tenako io Jesosy ô, Rànao manasa, Rànao manasa, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, manadio ny tenako, manadio ny fanahiko, ny fanahiko Jesosy ô, raha nandeha tany ho any dia diovinao amin'ny Rànao Jesosy ô, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy manadio ny fanahiko, Rà Jesosy manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, n'iza n'iza niampanga ny anarako Jesosy ô, nanoratra ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainan-tsy hita, ny Rànao mamafa, ny Rànao mamafa, ny Rànao mamafa, mamafa ny anaranay any amin'ny bokin'ny fiainan-tsy hita, manala ny fanahinay any amin'ny prison, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, sotroiko ny Ràn'i Jesosy, sotroiko ny Ràn'i Jesosy, sotroiko ny Ràn'i Jesosy. Aleloia, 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 mitondra fiainana ho anay. Mitondra hery ho anay, mitondra tanjaka ho anay ny ranao Jesosy ô. Fiarovana lehibe ho anay, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Aleloia. Aleloia. Amen, amen, amen. Mahery ny ran'i Jesosy. Mahery ny ran'i Jesosy. Aleloia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina hidina eto. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina hitarika antsika amin'ny fiderana. Fanahy Masina hanokatra ny masom-panahintsika amin'ny teniny. Fanahy Masina hidina eto hameno anao. Hameno ny tokantrano misy anao. Hameno ny tenanao. Antsoy ny Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô manatreha. Hatreo izao fotoana izao. Fanahy Masina ô fenoy aho Fanahy Masina ô fenoy ny fiadananao. Fenoy ny fahamarinanao, fenoy ny fifalianao, fenoy fahendrena, fahalalana, fenoy Fanahy Masinao, fenoy Fanahy Masinao, aoka Ianao hameno ahy, hameno ahy, hanosotra ahy amin'ny fiderana, amin'ny fiderana Anao Jesosy ô. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao atreho ny fotoananay eto, Fanahy Masinao atreho ny fotoananay eto, Fanahy Masinao tariho izay amin'ny fiderana, Fanahy Masinao tariho izay amin'ny fiderana, hidera Anao, hankalaza Anao, hanome voninahitra Anao, satria ny fiderana ao an-danitra ao dia mankalaza Anao Ray ô, manome voninahitra Anao Ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira, eto izay hidera Anao, eto izay hanome voninahitra Anao, Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira, Fanahy Masina ô midira. Haleloia. Tiana Fanahy Masina. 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 Tiana mino anay Fanahy Masina. Ameno anay Fanahy Masina. Hitarika anay amin'ny fiderana. Hitarika anay amin'ny fiderana. Amin'ny fankalazana. Alléluia. Alléluia. Amen. Hatramin'ny fiderana dia. Hidera an'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka f'efa eto Izy manatrika anao. Ilay Masina any amin'ny Avo Indrindra. Ilay Masina mendrika ho deraina. Ilay Masina mendrika homem-boninahitra. Tiana Fanahy Masina hanatrika anay. Tiana Fanahy Masina hanatrika anay. Manatreha Fanahy Masina. Manatreha Fanahy Masina. Haleloia. Hitanao Fanahy Masina. Hito ianao Fanahy Masina. Tariho amin'ny fiderana izay Dada. Tariho amin'ny fiderana izay. Hisokatra amintsika ny varavaran'ny lanitra androany ny amin'ny fiderana izay ho haintsika. Amena. Ny amin'ny fiderana fankalazantsika ny Tompo. Efa tsapako midina ny Fanahy Masina. Eto ny Fanahy Masina. Afaka mivavaka anao anatin'ilay fiderana. Afaka mifantoka ianao anatin'ny fiderana. Mifantoha any amin'i Jesosy ianao. Mifantoha ianao fa efa eto ny Tompontsika. Tu es parmi nous, tu es parmi nous. Est-ce que nous pouvons continuer dans cette même atmosphère? Nous savons qu'il est parmi nous et que les anges se sont unis à nous ce soir pour élever celui qui est au-dessus de toutes choses. Mélodie venue du ciel. Émerveillé dans un agneau, d'une ses voix s'élève. Non. Mélodie venue du ciel. Les anges en harmonie. Amen. Ton nom. Fantohy ianao any amin'i Jesosy fa eto ny Fanahy Masina. Hameno anao Izy amin'ny fiderana. Derao ny Tompontsika, derao Izy. Éternel, Dieu de l'univers, Dieu louange, honneur, gloire à l'agneau de Dieu, assis sur son trône. Il règne à jamais. Dieu de l'univers. Assis sur le trône. Son trône. Tu règnes à jamais. Il Est-ce que l'adorateur dans la règne salle peut le dire souvent? jamais. Ce soir. Tu es digne. Tu es digne. Tu es digne de mon adoration ce soir. Honneur et gloire À l'agneau de Dieu, assis sur son trône. Tu règnes à jamais. Tu règnes à jamais. Gloire à l'agneau. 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 Est-ce que quelqu'un peut commencer à m'adorer? Simplement nos instruments, comme une roche. Est-ce que nous pouvons l'adorer simplement avec nos instruments? Haleluya, misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. L'homme est assis seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Alléluia. Amen. Notre Jésus, le roi des rois. Amen. Oh, Dieu tout-puissant. Toutes les vides eaux Inonde mon âme. Que ton Saint-Esprit viennent et prennent le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux à tes pieds, je dépose. Jésus, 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 nous t'appelons Père. Père, Père, par le Saint-Esprit. Remplis-moi par le Saint-Esprit. Remplis-moi par le Saint-Esprit. Que ta présence est là au milieu de nous, Saint-Esprit. Ta présence au milieu de cette vie, Saint-Esprit. C'est toi qui t'as papa au milieu de nous. Alléluia. Mbola ao fiderana ihany tsika. You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, Jesus. And you are just is in your hands, Jesus. Jesus. You are the miracle working God. You are Yahweh. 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 Alpha, Omega. We love you, Lord. Express yourself in the Holy Ghost. Hallelujah. Just rising right now. The power of God is rising right now. Lift your voice. His presence is here. You are Yahweh. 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 Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. Amen. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Jésus. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh and Omega. You are Yahweh, Papa. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha, Omega. You are Yahweh, Alpha, Omega. Oh, Alpha Omega, notre Papa. Il est Alpha Omega, notre Seigneur Jésus. Alléluia. Le fiandohana sy ilay fiafarana. Izy no miandoha ny zavatra rehetra, Izy koa no mamarana izao rehetra izao. Haleloia. Quand tu descends. Amen. Tout ça atmosphère efa eo ny Fanahy Masina. Amen, amen. Il y a transfert entre ciel et terre quand tu descends. Amen. Saint-Esprit, viens au milieu de nous, Saint-Esprit. Notre patron, c'est l'Esprit, l'Esprit de Dieu. C'est lui notre patron. C'est lui notre patron. Saint-Esprit Tout-Puissant. Amen. Et là, les maladies s'enfuient. Amen. Quand l'Esprit est là, les maladies fuient. Alléluia. Esprit. Efa eo ny Fanahy Masina. Izay rehetra tsy manan-janaka omeny zanaka. Haleloia. Izay rehetra jamba ampahiratany. Izay rehetra marary sitraniny. Amen. Zany herin'ny Fanahy Masina. C'est la puissance du Saint-Esprit, c'est temps de la fin. Alléluia. Tu es le dernier des générations que Dieu l'a choisi pour utiliser par son esprit. Alléluia. Il est puissant. Il est puissant, notre Saint-Esprit. Il est notre ami. Amen. Mon ami fidèle. Mon ami fidèle. C'est l'Esprit de Dieu. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Amen, amen, amen. Que celui qui passe sa puissance. Par sa puissance, il transforme. Par sa puissance. Par sa Asio ny herinao ry Fanahy Masina. Asio ny herinao. Asio ny herinao izay tonga eto, Fanahy Masina. Aoka ny herinao hidina aminay. Aoka ny herinao hidina aminay. Fanahy Masina, kasio izay. Kasio izay, Fanahy Masina. Kasio izay, Fanahy Masina. Agis, Saint-Esprit. Agis, Saint-Esprit. Agis, Saint-Esprit. Sa puissance. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sont les stériles enfantent, les sourds entendent. Par sa puissance, les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sont les stériles enfantent. Par sa puissance. Amen, amen. Il est puissant, notre Jésus. Il est puissant, l'Esprit de Dieu. Amen. Amen. Oh Jésus. Par la puissance du Saint-Esprit, nous déclarons qu'il est parmi nous. Shalom, Satarae, Yalababo, Satarem, Unalae, Satarem, Kanama, Kanama, Yabo, Salamae, Sokatamae, Sota, Yalababo, Sara, Yalababo, Sara. Anamayas. Irababos. Misaotra Fanahy Masina. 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 Change l'atmosphère, Saint-Esprit. Change l'atmosphère ici, Saint-Esprit. Change l'atmosphère dans cette maison, Saint-Esprit. Change l'atmosphère dans cette maison, Saint-Esprit. Change, Saint-Esprit. Que tu descends au milieu de nous. Que tu descends au milieu de nous, Saint-Esprit. Que tu es au milieu de nous, Saint-Esprit. Anatrika anay ianao Fanahy Masina. Anatrika anay ianao Fanahy Masina. Teny aminay ianao Fanahy Masina. Alléluia. Ameno anay ianao Fanahy Masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Il est là, Saint-Esprit. Je sais Alléluia. que tu es là. Eto ny heriny sy ny voninahitra. Eto ny heriny sy ny voninahitra. Alléluia. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es Oh, mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Il est là, l'Esprit de Dieu au milieu de nous. Il est là au milieu de nous. Il est là sa gloire. Il est là sa présence. Que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Que tu es là. Je veux t'adorer, mon âme veut t'adorer, mon âme veut t'adorer, car je sais que tu es Viens, Esprit de Dieu, fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh pluie abondante, pour la flot de notre vie. Comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, révèle mon être entier à ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force, comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, révèle mon être entier à ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, il est de fraîcheur. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, il est de fraîcheur. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Fais mon être entier par ta puissance, Esprit de Dieu, Esprit de force. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais par mon esprit, dit le Seigneur. Plaçons la pierre au milieu des acclamations, grâce, grâce, les montagnes tombent. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Alléluia. Alohan'ny andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra, kalaza ny Raintsika. Notre Père, notre Seigneur. Alléluia. Tu es le Dieu de ma vie. Alléluia. Il est Dieu dans notre vie. À toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Amen. Je vais t'adorer, Seigneur. Oh, je vais t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Oh, Père, nous t'adorons. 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 Oh, je t'adore, Papa. Père, nous t'adorons. Je t'adore, Seigneur Jésus. Je t'adore, toi qui es assis Tu sur ton es trône. le roi. Je t'adore, Papa. Tu es le roi, tu es le Seigneur du Seigneur. Tu mérites d'adorer, Papa. Tu mérites d'adorer, Papa. Je t'adore, le roi des rois. Je t'adore, le Seigneur du Seigneur. C'est lui qui revient bientôt. C'est lui qui est mon Père. C'est lui qui m'a choisi. C'est mon Seigneur Jésus. C'est mon Seigneur. C'est mon Jésus. C'est mon Papa. Oh, je t'adore. Nous t'acclamons. Père, nous t'acclamons. Nous t'acclamons, Papa. Père, nous t'acclamons. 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 Acclamons le Père, acclamons le Fils. Père, nous t'acclamons. Le Dieu au-dessus de tout, celui qui fait des merveilles dans nos vies. Acclamons-le encore plus fort. Alléluia. Oh, Alléluia. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Seigneur, merci pour ton amour. Oh, Alléluia. Oui, Seigneur, tu fais de grandes choses dans nos vies. Approchons-nous du Père, ouvrons nos cœurs et contemplons sa sainte face. Je voudrais t'inviter maintenant à te tenir humblement et à prier. Oui, maintenant, approche-toi de ton Père. C'est ton Créateur. Il est prêt à te remplir de sa vie. Sois sincère. Et viens maintenant, approche-toi. À ses pieds, humilie-toi. Il est prêt maintenant à te visiter. Parle-lui de tout ton cœur, dis-lui simplement. J'ai entendu parler de toi, Seigneur. Et je réponds à ton appel. Donne-moi, Seigneur, de pouvoir expérimenter ta grâce. Amen, amen. Oh, viens me libérer. Donne-moi de chanter ton glorieux nom et ton amour. Donne-moi ta vie, Seigneur, et ton esprit, pour que je puisse t'adorer. Je veux t'adorer. Chante avec moi, Père, nous t'adorons. Nous t'adorons. Merci Saint-Esprit pour ta présence. Voyons Père que tu nous donnes le Saint-Esprit. Envoie l'Esprit à nous. Chante avec moi. Père, voici ma vie. Voici Oh, ma vie. Oh. Et voici mon cœur. Voici mon cœur. Encore une fois. Père, voici mon cœur. Père, voici mon cœur. Oh, Père, touche-moi. Touche-moi, Touche-moi. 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 Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi? Je ne suis rien sans toi. Que serais-je sans toi, Jésus? Que serais-je sans toi? Je ne suis rien sans toi. Amen. Asandrato Jesosy tsika, aleloia, aleloia. Asandratsika ny mpanjaka. Izy no mpanjaka ny fiainantsika. Izy no tompontsika, izy lehibe voninahitra. Amen. Aleloia. Na inona za sy ianao raha tsy eo izy. Qu'ai-je payé, Seigneur, pour que tu Tsy mahay manao na inona na inona za sy ianao raha misaraka aminy. Aleloia. Que serais-je sans toi? Je ne suis rien sans Je toi. suis rien sans toi, Seigneur. Je n'attendrai pas qu'on me demande Je suis de rien lever ma sans voix toi, pour Seigneur. t'adorer, Seigneur. Je sais que la voix que tu m'as donnée, c'est pour te glorifier. Que serais-je sans toi qui as eu compassion de moi? Je ne suis rien sans toi. Jésus. Ah là là, oh, Jésus. Jésus. Alléluia. Amen. Jesosy ô. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, ma main se lève vers toi. Amen. Asandrato Jesosy tsika. Lay mpanjaka ny mpanjaka, lay tompontsika. Amen. Anao ny haja, anao ny voninahitra Jesosy ô. Jésus, ma main se lève vers toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Alléluia. Oh, Alléluia. Que serais-je sans toi? Je serai sans toi. Seigneur, élever nos mains pour te dire que nous ne sommes rien sans toi. D'ailleurs, l'atmosphère. Alors ce matin, avec reconnaissance, un cœur humble, nous venons vers toi, notre Père et notre Dieu, pour te dire que nous ne sommes rien sans toi, que tout ce que nous sommes nous vient de toi. Voilà pourquoi nous te disons, Seigneur, que je ne suis rien sans toi, Seigneur. Mon frère et ma soeur n'est rien sans toi. Oh, cette église n'est rien sans ta présence, Seigneur. Oh, voilà pourquoi nous disons Jésus, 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 Jésus. Oh, les mains s'élèvent vers toi. Ce matin, nos mains s'élèvent vers toi, Seigneur. Nous ne sommes rien, oh, allez, c'est devant toi que nous nous prosternons, Jésus. Ah, ah. Les mains s'élèvent vers toi. Les mains s'élèvent vers toi. Jésus, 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 ce matin, Mes mains s'élèvent vers toi. S'élève vers toi. Jésus, Ah, devant toi je me prosterne. C'est devant toi que nous nous prosternons. Une façon pour te dire que nous ne sommes véritablement rien sans toi. C'est devant toi que nous nous prosternons, Père. Une façon de te dire que tu es notre Seigneur et notre Maître. C'est devant toi que nous nous prosternons. Une façon de te dire que nous t'aimons, notre Seigneur et notre Dieu. C'est devant toi que nous nous prosternons pour te dire qu'il n'y a personne de plus grand et personne de plus fort comme toi. Merci pour ta miséricorde manifestée encore ce matin dans nos vies. Seigneur, de là où nous étions, tu nous as pris, tu nous as ramenés ici en ces lieux pour qu'ensemble, avec ce peuple réuni dans ta présence, que nous célébrons, mais non seulement que nous célébrons, oh Dieu, que tu manifestes ton amour visible dans nos vies, ainsi que ta gloire. Merci pour ta présence. Merci parce que nous reconnaissons que nous ne pouvons rien sans toi. Au-delà des circonstances et des situations, Seigneur, tout ce que nous sommes nous vient de toi. Et nous dépendons véritablement de toi ce matin, Père. Voilà pourquoi de tout cœur, oh, nous venons lever nos mains, Esprit de Dieu, nous venons les Baba, te dire notre révérence et te dire notre reconnaissance ce matin, Jésus. Et mes mains s'élèvent vers toi, Jésus. Toi, Seigneur. Devant toi je me prosterne. Jésus, Jésus. Jésus, Alléluia, Alléluia. mes mains s'élèvent vers toi. Nos mains s'élèvent. Jésus, devant toi je me prosterne. Alors devant toi, nous nous prosternons. Devant toi, nous reconnaissons que nous sommes rien. Maina nanaraka ila anankiray ty dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. T'acclamer ce matin. Manaraka anankiray hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus pour ta grâce. Seigneur, que la gloire te revienne en ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, Éternel. Merci Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Amen. Afaka efa mivavaka anao anatin'ny hira izay renesinao an, ahafahanao handray ny teniny an, aleloia. Satria ny teny no manasa sy manova antsika. Aleloia. Oh Jesosy anao ny gloire. Aleloia. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à toi, Papa. Amen. Amen. Oh, Alléluia. Ok, notre Dieu, la gloire à Jésus. La gloire, oh, Alléluia. À toi. La gloire à toi, Papa. La gloire à toi, Seigneur. La gloire à toi, Jésus. La gloire à toi qui change jamais. Toi qui ne changes jamais, Papa. Toi qui ne changes pas. Qui ne change pas. Qui est Dieu, Papa. Qui est Dieu, qui est notre Seigneur, qui est notre Sauveur. Qui est au milieu de nous, Seigneur. Qui est nous parler, Papa. Kurinda Fanahy Masina tokana hatrao atao anatin'ny teninao. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Merci Seigneur. Merci Dieu de gloire et de bonté. C'est toi qui as permis tout cela, Éternel, mon Dieu, mon roi. Jésus-Christ de Nazareth, que la gloire te revienne. Merci Seigneur. Béni sois-tu, Jésus. Amen. La gloire à Jésus. Tu m'as racheté. La gloire à Jésus. Gloire à toi, mon Dieu. La gloire. Alléluia. Voninahitra dia ho antsika ny teniny a. Vavaka antsika Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Mankalaza amin'ny hiranao izay Jesosy ô. Ary ihany koa manome voninahitra anao satria mbola hiteny eto indray ianao Jesosy aminay. Hampahalala ny sitraponao, hampahalala izay tianao ambara. Koa mitenena aminay ianao Fanahy Masina ô. Mitenena aminay ianao Fanahy Masina. Mitenena aminay ianao Fanahy Masina. Mitenena aminay tsirairay avy amin'ny alalan'ny teninao. Ka izay rehetra tsy anao foano, izay rehetra tsy avy aminao foano. Ampangino ny nofoko Jesosy ô. Ampangino Jesosy ô ny nofoko fa aoka ianao no hiteny eto. Aoka ianao no hisandratra e Jesosy malala ô. Aoka ianao no hiteny e Jesosy ô. Haleloia. Foano ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny satana rehetra, izay mandefa ny flesiny, izay mandefa ny firongany entany rehetra Jesosy dia efa dorako amin'ny ranao. Torako amin'ny afonao Jesosy ô, tsy manan-kery amin'izao video izao, tsy manan-kery amin'izao trano izao, rakofo amin'ny ranao Jesosy izao toerana izao, rakofo amin'ny ranao Jesosy izao toerana izao, ny ranao mandrakotra Jesosy an'izao trano izao, ny ranao Jesosy mandrakotra an'izao video izao, ka tsy ho hita izy ireo Jesosy ô, tsy ho hita izy ireo, ary flesy rehetra alefa izy ireo dia very ary amin'izy ireo Jesosy ô. Tompo malala ô, rakofo amin'ny ranao izay. Ny mizie mystique rehetra Jesosy ô, izay mijery amin'izao fotoana izao, efa torako amin'ny ranao, torako amin'ny afonao Jesosy ô. Tsy mba nakeny, tsy mba nampahefana eto Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. No nononako ny anaranao Jesosy satria ny anaranao ny ambony amin'ny anarana rehetra ary andolian'ny lohalika rehetra. Mitenena Fanahy Masina ô, mitenena Jesosy amin'ny alalan'ny teninao. Misaotra Tompo malala ô. Alléluia. Amen amen. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika dia ato amin'ny Daniela, Daniela toko faha-4. Daniela toko faha-4 fa raisintsika eo amin'ny toko fahatelo tapany faha-31 io an. Daniela toko fahaefatra, Daniela toko fahatelo andininy faha-31 ka hatramin'ny faha-33, dia raisina eo amin'ny Daniela toko fahaefatra hatramin'ny farany. Amen. Tantaran'ilay mpanjaka Nebokadnezara, izay fantatsika tsara hoe i Nebokadnezara moa iza dia ilay mpanjaka tamin'izany fotoana izany. Mpanjaka izay nanjakazaka, tena hoe nanana ny heriny sy ny lazany, dia i Daniela tamin'izay fotoana izay sy Mesia dia sesitany tany amin'ny lasa andevo tany izany izy ireo, sahalan'ny hoe andevo izany fa niasa tany izany amin'ny mpanjaka, niasa tany amin'ny lasa. Niasa tao amin'ny toerana isan'ny mpanjaka izany izy ireo. Amena. Satria ny adin'ny Israely sy iza angamba tsy tadidiko, dia lasa babo ny Israely, dia Daniela sy izy efatra mirahalahy sy izy efatra mirahalahy izany no lasa babo tany amin'ny mpanjaka Nebokadnezara io. Amena. Tany Babylona. Dia tsy diso aho. Vakintsika miteny amin'ny anaran'i Jesosy ny nofy nananaran'Andriamanitra an'i Nebokadnezara sy nahatanterahany izany nofy izany. Nebokadnezara mpanjaka nampitondra teny ho any amin'ny fokom-pirenena sy ny firenena ary ny samihafa fiteny rehetra, izay monina amin'ny tany rehetra nanao hoe, Hitombo anie ny fiadananareo. Sitrako ny hanambara ny famantarana sy ny fahagagana izay nataon'Andriamanitra Avo Indrindra tamiko. Akory ny halehiben'ny famantarana! Ny fanjakany dia fanjakana mandrakizay, ary ny fanapahany dia hahatratra ny taranaka fara aman-dimby. Dia raisintsika amin'izay izany eo amin'ny andininy voalohany, Daniela toko fahefatra, amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho Nebokadnezara niadana tao an-tranoko ary faly finaritra tao an-dapako. Nanonofy zavatra nahatahotra aho, ka nieritreritra teo am-pandriako, ary ny fahitan'ny lohako dia naharaiki-tahotra ahy. Anatrehako ny olon-kendrin'i Babylona, ny ombiasy sy ny mpisikidy sy ny Kaldeana ary ny mpanandro. Ary nambarako teo anatrehany ny nofy, kanjo tsy nahalaza ny heviny tamiko ireny. Fa nony farany dia niditra teo anatrehako kosa Daniela, izay atao hoe Beltesazara, araka ny anaran' Andriamanitra, sady misy fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatiny. Aleloia. Ary ny nofy dia nambarako teo anatrehany hoe, Ry Beltesazara lehiben'ny ombiasy, Fantatro fa misy fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatinao, ary tsy misy zava-miafina manahirana anao. Koa ambarao ahy ny fahitana izay hitako tamin'ny nofy mbamin'ny heviny. Fa izao no fahitan'ny lohako teo am-pandriako, Nijery aho ka indro nisy hazo teo afovoan'ny tany, ary fatratra ny haavony. Nihalehibe dia nihalehibe sy nihahery io hazo io, ary nihaavo nipaka tamin'ny lanitra. Ary ny fijery azy dia hatrany amin'ny faran'ny tany rehetra. Tsara tarehy ny raviny ary betsaka ny voany, sady teo aminy no nisy hanina ho an'ny rehetra teny ambaniny no nialokalofan'ny bibidia, ary teny amin'ny sampany no nitoeran'ny voro-manidina, ary ny nofo rehetra nahazo hanina avy aminy. Nijery tamin'ny fahitan'ny lohako teo am-pandriako aho, ka indro nisy mpiambina masina anankiray nidina avy tany an-danitra. Niantso mafy izy ka nanao hoe, Kapao io hazo io, dia rantsano. Ahitsano ny raviny ary ahelezo ny voany. Aoka ny biby hiparitaka avy eo ambaniny, ary ny vorona hiboridana avy eny amin'ny rantsany. Nefa avelao amin'ny tany ao amin'ny ahitra maitso any an-tsaha ihany ny fotony, ka asio fehy vy sy varahina ary aoka hokotsan'ny andon'ny lanitra izy, ary aoka ny anjarany ho amin'ny biby any amin'ny ahitra amin'ny tany, aoka hovana ny fony tsy ho fon'olombelona, ary aoka ho fom-biby no ho ao aminy, ary aoka ho fetr'andro fito no holaniana aminy. Didin'ny mpiambina izany zavatra izany. Eny, avy amin'ny tendrin'ireo masina izany zavatra izany. Ahafantaran'ny velona fa ny Avo Indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona ka manome izany ho an'izay tiany. Ary olona ambany toetra no ampanapahiny azy. Izany no nofy izay hitako. Izaho Nebokadnezara ny heviny, fa ny olon-kendry rehetra amin'ny fanjakako, tsy nisy nahay nampahafantatra ahy ny hevitr'izany, fa ianao no mahay azy. Satria misy fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatinao. Dia gaga vetivety Daniela, izay atao hoe Beltesazara, ary ny eritreriny naharaiki-tahotra azy. Ary niteny ny mpanjaka nanao hoe, Ry Beltesazara ô, aoka tsy haraiki-tahotra anao ny nofy na ny heviny. Beltesazara namaly ka nanao hoe, Tompokolahy ô, ny nofy anie ho an'izay mankahala anao, ary ny heviny ho an'izay fahavalonao. Io hazo hitanao io dia ilay nihalehibe sy nihahery, ka hahavony nipaka tamin'ny lanitra, ary ny fijery azy hatramin'ny tany rehetra. Ny raviny dia tsara tarehy sady betsaka ny voany, ary teo aminy nisy hanina ho an'ny rehetra. Eny, ambaniny no nitoeran'ny biby dia ary teny amin'ny rantsany no toeran'ny voro-manidina. Ianao indrindra izany. Ry mpanjaka ô, ianao dia niha-lehibe sy niha-hery, fa ny halehibiazanao efa nitombo ka mipaka amin'ny lanitra, ary ny fanapahanao hatramin'ny faran'ny tany. Ary ny nahitan'ny mpanjaka ny mpiambina masina anankiray nidina avy any an-danitra nanao hoe, Kapao io hazo io, ary simbao, nefa avelao amin'ny tany ao amin'ny ahitra maitso any an-tsaha ihany ny fotony, fa asio fehy vy sy varahina, ary aoka hokotsan'ny andon'ny lanitra izy, ary aoka ny anjarany ho ao am-bibidia ambara-pahalan'ny fetr'andro fito aminy. Izao no heviny. Ry mpanjaka, ary izao no tendrin'ny Avo Indrindra izay mihatra amin'ny tompokolay mpanjaka, Horoahina hiala amin'ny olona ianao, ary ny fonenanao ho any amin'ny bibidia, ary hampihinanina ahitra toy ny omby ianao, ary ho kotsan'ny andon'ny lanitra, ary fetr'andro fito no ho laniana aminao, ambara-pahafantatrao fa ny Avo Indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona, ka manome izany ho an'izay tiany. Ary nasainy namelana ny fotony ny fanjakanao, mbola hampodiana ho anao tokoa, rehefa fantatrao fa ny lanitra no manapaka. Koa aoka hankasitrahanao ny anatro, ry mpanjaka, ka dia ny fahamarinana no ento mampitsahatra ny fahotanao, ary ny fiantrana ny mahantra no ento mampitsahatra ny helokao, fandrao mba hampaharetina ahay ny fiadananao. Izany rehetra izany no nanjo an'i Nebokadnezara mpanjaka, ary nony afaka 12 volana, dia nitsangantsangana teo an-tampon'ny tranony tao Babylona izy. Ary ny mpanjaka niteny ka nanao taminy, ka nanao hoe, Tsy ity va no Babylona lehibe, izay nataoko ho lapan'ny fanjakana tamin'ny haben'ny heriko, mba ho voninahitry ny fahalehibiazako? Raha mbola teo am-bavan'ny mpanjaka ihany ny teny, dia nisy feo latsaka avy tany an-danitra nanao hoe, Ry Nebokadnezara, mpanjaka, ianao indrindra no hanaovana hoe ny fanjakana niala taminao. Fa horoahina hiala amin'ny olona ianao, ka ho any amin'ny bibidia ny fonenanao, hampinanina ahitra toy ny omby ianao, ary fetr'andro fito no holaniana aminao ambara-paniry ny volony ho toy ny an'ny voromahery, ary ny hohon'i Nebokadnezara nandray ny saiko, ka dia nisaotra ny Avo Indrindra aho, ary ny. Marina avokoa ny asany rehetra. Satana fa hitondra tena. Alléluia. Amen, amen. Io mpanjaka Nebokadnezara io zany dia nalaza tao Babylona. Io mpanjaka Nebokadnezara io zany dia nalaza izy tao Babylona. Rehefa nalaza izy tao Babylona zany an, dia hitantsika moa zany hoe mpanjaka izy ihany koa tsy nahalala an'Andriamanitra, dia rehefa nahazo nofy zany izy an, fampitandreman'Andriamanitra azy. Ny Tompo dia mampitandrina. Anaran'i Jesosy. Ny anton'izany dia mba hiovantsika amin'ny famindrantsika, hiovantsika amin'ny famindrantsika, satria isika raha vao hoe anarin'ny Tompo ka tsy mihaino, tsy manaiky, dia isika hiharan'le fahatezeran'Andriamanitra. Satria na ho ela na ho haingana zany rehefa miteny ny Tompo dia tsy maintsy ho tonga zay. Rehefa niteny ny Tompo, dikan'izay izy hanatanteraka, matoa izy efa niteny zay dia ho tanteraka le izy. Raha tsy ianao nifona, nibebaka, dia amin'izay fotoana izay ny Tompo, amin'izay fotoana izay ny Tompo dia mamindra fo, tahaka ny firenen'i Niniva. Izay nampibebahan'Andriamanitra hoe mibebaha nareo ny firenen'i Ninive mandritra ny 40 mandritra ny 40 jours raha tsy mibebaka ianareo dia ho ravana Ninive. Ka Andriamanitra zany tsy manao zavatra tampoka zany amintsika na iza na iza io na olona na kristiana izy na tsy kristiana izy misy fanambarana foana apetraky ny Tompo mba hiomanan'le olona. Alléluia. Amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Inona no tenenin'ny Tompo eto hoe? Tenenin'ny tenin'Andriamanitra hoe izaho Nebokadnezara niadana tao an-tranoko ary faly finaritra tao an-dapako. Izy Nebokadnezara dia nifaly sady finaritra tao an-dapany sady izany mpanjaka izany, mpanjaka izany tamin'izany fotoana izany niadana. Mpanjaka izany tamin'izany fotoana izany nanana ny rehetrarehetra, tahaka ny filoham-pirenena ankehitriny, miadana, tsy zavatra tsy ho ananany. Haleloia. Tahaka an'izay ihany koa ny mpanjaka teo tamin'izany fotoana izany. Finaritra, nifaly. Haleloia. Nanofy zavatra natahotra aho ka nieritreritra teo am-pandriako, ary ny fahitan'ny lohako dia naraiki-tahotra ahy. Amen. Ho antsika mieritreritra fa tafavoaka antsika amin'ny fiainantsika dia vita. Tafavoaka antsika dia milaza fa efa hoe tsisy intsony, efa tonga amin'ny fara-tampony aho. Tsarovy fa mbola tsy tonga amin'ny fara-tampony ianao. Na dia anananao izao rehetra izao, tsy tonga amin'ny fara-tampony ianao. Fa tonga any an-danitra antsika vao tonga izao hoe sambatra, vao tonga antsika amin'ny fahatanterahana tanteraka. Mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao ianao. Haleloia. Ka mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo. Izay no lazainy hoe efa nozaraiko teo izay hoe sambatra. Amen. Ny manana an'i Jesosy no lazaina hoe sambatra. Fa niadana Nebokadnezara eto, nifaly Nebokadnezara eto, niadana tao an-tranony izy. Fa nahoana? Ny fanahiny tsy niadana. Ny fanahiny troublé. Tao anatin'ny asa sainy izy rehefa tonga ny nofy nasehon'ny Tompo taminy. Amen. Nasehon'ny Tompo taminy ny nofy. Inona ny nofy nasehon'ny Tompo azy? Mahatahotra ao izy. Raha vao ianao zany manonofy mahatahotra dia anontanio tsara ny Tompo hoe inona no tianao ambara Jesosy ô? Haleloia. Misy ny nofy mampitandrina, misy ny nofy mampibebaka. Aleloia. Misy ny nofy, teto ny nofin'i Nebokadnezara nampatahotra. Misy nofy mampibebaka, misy nofy mampitandrina, misy nofy manambara zavatra vaovao ohatra hoe zavatra zavatra ho avy, misy arakaraka ny fahitana izay asehon'ny Tompo anao. Eto ny an'ny mpanjaka Nebokadnezara, tous les flèches qu'ils ont envoyées papa dans cette vidéo, j'envoie les feux, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Ny afon'ny Fanahy Masina manontolo ny zana-tsipìka rehetra alefanareo amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Dia niditra ny ombiasa, dia nandidy izany ilay mpanjaka hitondra ny olon-kendry teo amin'ny tanàna teo Babylona, ny ombiasy sy ny mpisikidy. Amena. Mba hanambarany ny nofiny ary mba hitadiavany hoe hampahalalan'ireo ombiasy ireo azy izany hoe inona ny dikan'ilay nofy. Eto aho dia miteny antsika hoe tsy mahavonjy ny tsy mahavoavonjy ny ombiasy. Aleloia. Tsy mahavoavonjy ny mpisikidy. Teto Nebokadnezara niantso ny mpisikidy, niantso ny ombiasy hoe ahoana ity fandehan'ity nofiko ity, fa na ireo ary tsy nahalala ny dikan'ilay nofy. Amen. Raha ny ombiasa sy ny mpisikidy dia tsy mahalala ny fihevitr'Andriamanitra. Amen. Tsy mahalala ny fihevitr'Andriamanitra. Amen. Tsy ambony mihoatra an'Andriamanitra izy ireo. Haleloia. Tsy ambony mihoatra an'Andriamanitra ianareo. Ny Andriamanitra atahorana voalohany indrindra dia ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Hamaha ny vahaolana, hamaha ny solution izay izy ao anatin'ny hoe Nebokadnezara, ireo mpanao fanafody ireo, ireo mpisikidy ireo nanodidina anazy teo amin'io tany. Aminao eto fa ny mahavoavonjy sy mahalala an'io fiainanao, mahavoavonjy an'io fiainanao io, problème anao io dia Jesosy irery ihany. Alléluia. Jesosy irery ihany. Araka ny anaran'ny Andriamanitro, sady misy fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatiny, ary ny nofy dia nambarako teo anatrehany. Haleloia. Niditra Daniela. Daniela farany ambany. Daniela andevo. Daniela olona tsotra. Iny no nantsoiny satria efa fantatr'i Nebokadnezara, satria raha tsy diso aho an. Juliette. Ya. Dia nantsoina Daniela. Rehefa nantsoina Daniela zany nanambara ilay nofy satria fantatrareo fa mahalala nofy Daniela. Hoy izy eto hoe lehibe inona no teneniny eto hoe izay atao hoe Beltesazara araka ny anaran'ny Andriamanitro. Petit a zany eto. Petit a satria antsoin'ny Andriamanitra Daniela. Haleloia. Andriamanitra kely. Raha mamaky tsika ny tantaran'i Mosesy sy Arona dia nanambara koa Jeso Andriamanitra tamin'izay hoe ianao izy raha tsy diso aho Mosesy ny ataon'ny Andriamanitra kely iny. Andriamanitra kelin'i Arona raha tsy diso aho. Dia tahaka an'izay ihany koa ny antsoan'i Nebokadnezara an'i Daniela eto. Andriamanitro hoy izy, sady misy fanahin'ireo Andriamanitra masina ao anatiny. Misy fanahin'Andriamanitra masina ny ao anatiny. Haleloia! Inona ny entiny eto? Dia ilay fanahy masina ao anatin'i Daniela. Rehefa ao anatinao io fanahy masina io, amen. Na ireo filoham-pirenena, na io gouvernemanta n'inona en place misy azy, mandohalika eo anatrehanao. Miaiky ny Andriamanitra anao. Amen. Na izy na izy place eo amin'ny politika, na izy manana grade toy inona, na izy miaramila, na izy gendarme, na izy lieutenant, haleloia. Tsy miteny izany eo anatrehan'Andriamanitra, ny grade, ny niveau sy ny sisa, marina antsika ety ambony tany. Amin'ny asa rehetra itondran'ny olona Andriamanitra ny tsirairay avy dia samy manana ny grade sy ny asa, manana ny grade sy ny place misy azy. Tsy mandà an'izany aho. Ary raha mbola ety an-tany dia misy izay zavatra izay, tsy maintsy izay ny lalàna mipetraka. Hoe mandeha par étape étape, ny grade grade amin'ny miaramila, gendarme, police. Amen. Fa ny grade ambony indrindra tiako ho tenenina zany dia Andriamanitra. Satria na ianao ary manana ny grade-nao na lentina ianao na na colonel ianao na général ianao niniana zany ny toerana misy anao ka raha tsy manana an'i Jesosy dia zéro. Raha tsy manana an'i Jesosy ianao tsy matahotra an'i Jesosy dia zava-poana ny fahaizanao sy ny fanananao. Amen. Zava-poana. Alléluia. Zay no nanjo an'i Nebokadnezara eto. Satria niteny mihitsy izy hoe zaho izy niadana. Zao izy mpanjaka niadana, nifaly tao an-tranoko izy. Kanefa nisy zavatra nahatahotra azy, zay tokony noteneniko omaly hoe ny mpanankarena ao tsy miadana. Tsy miadana. Aleloia. Raha vao tsy manana an'i Jesosy tsisy fiadanana. Ao amin'i Jesosy irery ihany no misy fiadanana. Ao amin'i Jesosy irery ihany no misy fiadanana tompoko. Aleloia. Rehefa nantsoina Daniela, nantsoina Daniela nanontaniana azy hoe, ambarao amiko ny nofiko, ry Beltesezara lehiben'ny ombiasy. Amen. Lehiben'ny ombiasa. Haleloia. Nefa Daniela amin'ny farany ambany a. Fa hoy izy hoe lehiben'ny ombiasa. Fantany izy ireo anefa lehibe ny Andriamanitra e. Fantany izy ireo, fantany mpanan-karena, fantany ireo olona manam-boninahitra ireo fa lehibe ny Andriamanitra. Fa ny problème dia izy ireo tsy manaraka, tsy mankatò. Haleloia. Zay ny olana. Le tsy mankatò an'Andriamanitra. Fantatro fa misy fanahin'ireo andriamanitra maty tsara tarehy ny raviny ary betsaka ny voany, sady teo aminy no misy hanina ho an'ny rehetra teny ambaniny no nialokalofan'ny biby, ary teny amin'ny sambany no itoeran'ny voro-manidina, ary ny nofo rehetra nahazo hanina avy aminy. Eto dia manambara an'i Nebokadnezara, Nebokadnezara tena hoe ny olona rehetra nandeha teo aminy, nitady sakafo teo aminy, izany hoe tena nanjaka izy manerana ny tany. Io fanjakana omen'Andriamanitra antsika io, io fahaizana omen'Andriamanitra antsika io, io fahalalana omen'Andriamanitra antsika io, tsy tokony ho haintsika mirehareha. Alléluia. Tsy tokony ho haintsika ny mirehareha satria izay mihitsy no tian'ny Tompo ambara amintsika, ilay fireharehana. Lay fieboeboana. Mieboebo fa za manana. Mieboebo fa za manan-karena. Mieboebo fa za manam-pahaizana, manana diplôma. Mieboebo fa zaho manana vola be amin'ny banky. Eh, Jesosy no nanome antsika an'io. Haleloia. Ka raha omeny anao le fahaizana, omeny anao le fahalalana, omeny anao le vola, omeny anao le harena. Haleloia. Ho entinao fitondran-tenanao amin'ireo omeny anao zavatra omeny anao ireo manao ahoana? Haleloia. Maro be amin'izao mirehareha. Mirehareha fa manam-bola, mirehareha fa manan-karena, mirehareha fa manan-trano vato, mirehareha fa manana fiara. Ah, haleloia. Amen. Za ty fa tafavoaka, za ty lasa ingénieur, za ty lasa directeur. Tsy ratsy io zavatra azonao io, fa ianao le mirehareha zay le tsy tian'Andriamanitra, le fireharehana tsy tian'Andriamanitra, satria io zavatra rehetra rehetra io Andriamanitra no manome, io asa omeny anao io Andriamanitra no manome anao an'io, io place omeny anao io, io toerana omeny anao io Andriamanitra manome anao an'io, zany no azon'i Nebokadnezara eto, fanjakana nomen'Andriamanitra azy io fa tsy azy akory, nomena izy nampanjakana izy, nomena an'io toerana io, nefa izy tsy nahalala an'Andriamanitra, nanomboka nirehareha, nanomboka nizahozaho. Fais attention amin'ny fizahozahoana, amin'ny fizahozahoana, amin'ny fireharehana, satria tsy tompony ampitso izaho sy ianao, tsy tompony io fiainantsika io na afaka iray minitra na iray segondra. Alléluia. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, andininy fahafolo, nijery tamin'ny fahitan'ny lohako teo am-pandriako aho, ka indro nisy mpiambina masina anankiray nidina avy tany an-danitra. Tao anatin'ny nofy io an. Hitany le mpiambina le anjely io, nirahan'Andriamanitra. Andininy faha-11, niantso mafy izy ka nanao hoe, Kapao io hazo io, dia rantsano, ahintsano ny raviny, ary elezo ny voany, aoka ny biby hipariaka avy eo ambaniny, ary ny vorona hiboridana avy eny amin'ny rantsany. Haleloia. Mety manan-karena amin'izao fotoana izao ny olona rehetra mandeha midodododo any aminao. Ny olona rehetra manandratra anao dia mirehareha anao. Tsy fantanao akory Andriamanitra. Aleloia. Satria efa azonao le toerana amin'ny place misy anao. Anananao izao rehetra rehetra izao, toy izy ianao miadana ianao. Fa androany miteny anao, tsisy fiadanana raha tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Inona no tenin'ny teny eto hoe niantso mafy izy ka nanao hoe kapao io hazo io. Haleloia. Ho antsika izay ao anatin'ny mirehareha, tsy ny manan-karena ihany an, fa na antsika ihany koa zanak'Andriamanitra. Indraindray manana io toetra fireharehana io, tsy mahay manome voninahitra an'Andriamanitra. Tsy mahay manetry tena eo anatrehan'Andriamanitra. Haleloia. Tsy fantatrao intsony Andriamanitra fa lasa olona no tadiavanao sitraka. Olona no ilanao sitraka fa tsy Andriamanitra. Ny fiavonavonana, fiavonavona sy fireharehana manko mitovy ihany. Rehefa ny olona manankarena dia manomboka mirehareha dia miavonavona. Tsy mijery intsony ny hafa. Amena. Iza manome antsika an'io? Iza manome antsika an'ireo rehetra rehetra ireo? Jesosy. Io asa io Jesosy manome antsika. Mety izy ianao tamin'ny fiezahako io, fa io fiezahana io raha tsy teo Jesosy tsy niazonao io. Amen. Na io diplôme na io asanao io, docteur anao, ingénieur anao, tsy haiko inona daholo ny asa misy antsika, ny place misy antsika. Ka tsika tsy mahalala an'i Jesosy. Tsika manao tsinontsinona an'Andriamanitra. Ho avy ny andro hampidinana Andriamanitra antsika. Kapaina hoy izy, izy hoe ho kapaina. Kapao izy io hazo io, kapao. Iza le hazo dia Nebokadnezara, izay tena hoe nirehareha, tena hoe nandravona, nahitana voa sy ny retraretra, kanefa kosa tsy nahalala an'Andriamanitra izy. Tsy manana an'Andriamanitra. Amen. Raha nitahiny ianao, satria misy olona tahin'Andriamanitra hanan-karena, misy olona tahin'Andriamanitra hanana, dia aza ataonao ambanin-javatra Jesosy. Aza ataonao ambikambiny Jesosy. Haleloia. Mirehareha aho fa za nahavita nahavita trano be. Mirehareha aho fa za manana vola amin'ny banky, volako any amin'ny banky zany, indrindra indrindra tsika zany rehefa miteny, za volako amin'ny banky an, ohatr'izao ny volako amin'ny banky 10 000 dollars, za ohatr'izao, na le fomba fitenintsika ary efa mirehareha, zaho, zaho, zaho. Io zaho, zaho mihitsy no kapain'i Jesosy, esorin'i Jesosy. Io mihitsy nasain'i Jesosy mietry le za, le za. Nefa avelao amin'ny tany ao amin'ny ahitra maitso any an-tsaha ihany ny fotony ka asio fehy vy ny sy varahina, ary aoka kosa ny andon'ny lanitra izy, ary aoka ny anjarany ho amin'ny biby any amin'ny ahitra amin'ny tany. Andro 7 no laniana aminy. Eh, haleloia! Nebokadnezara mpanjaka, izay ny fony novana ho fom-biby. Aleloia. Ohatr'izany tsika rehefa tsy mahay mietry, mirehareha. Aleloia. Tsika mila mietry foana eo anatrehan'Andriamanitra. Mila manetry tena foana tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Fa raha vao anatin'ny fontsika ao misy fireharehana, misy fizahozahoana, za no tena mahavita azy, za no tena tsara tarehy, za nahavita an'io trano io, za nampandroso an'io fiangonana io, izaho io mihitsy mila mietry. Inona le tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona angamba izy milaza hoe toko fahatelo hoe izaho izy mitombo izy Jesosy. Jesosy mila mitombo ao anatsika fa izaho tsy maintsy mihena. Isika mila mihena. Io tsika io vatantsika io mila mihena. Ny fomba fitenintsika, ny fomba fijerintsika, ny fieritreretantsika, ny momba antsika rehetrarehetra io mila mihena. Mila tsy hita fa Jesosy mila misandratra. Amen. Tsy haiko na azontsika ilay fanazavana. Satria izay nahazo an'i Nebokadnezara teto. Nananaran'Andriamanitra azy. Fa rehefa tonga ilay fiavonavonana ry havana, rehefa tonga io firariana io, manomboka miova ilay fonao. Manomboka miova ilay fonao. Rehefa miova amin'izay io, tsy hay atao n'inon'inona intsony ilay fonao. Zay nahatonga Nebokadnezara eto lasa fom-biby amin'izay. Ny fontsika natao fon'olombelona fa tsy fom-biby. Jereo ny fom-biby fa ny fom-biby tsy mahalala n'inon'inona. Fa izay hitany ohatra izao omby fotsiny izao jerentsika dodona eo izay hitany. Misy vary eo dia hitsakitsahiny iny, tsy mahalala izy hoe misy tompony anie ity vary ity e. Ohatr'izany ny fom-biby tsy mahalala n'inon'inona. Hein? Ohatra raisiko izao ny saka na ny alika. Azafady amin'ny fomba fiteny ohatra hoe manao maloto eny izy na eo anaty trano izy manao maloto ao an-trano ao. Tsy misy zavatra eritreretiny ny biby. Haleloia. Izay ny hafaran'i Nebokadnezara. Ratsy be io fireharehana io. Ratsy be io fizahozahoana io. Amen. Mila ialantsika. Za ne tena mahavita azy e. Za tena mahay mihira. Za tena zao, le zaho zao mihitsy zany tian'ny Tompo ho rantsanina amintsika. Tian'ny Tompo esorina. Tian'ny Tompo alaina. Mila ialantsika. Amen. Dia mahatonga zany ny olona tsy mijery ny hafa intsony. Rehefa tafiditra ny fanahin'ny fireharehana, rehefa tonga ny fanahin'ny fieboeboana, dia tsy mijery ny hafa intsony ianao. Izay zany manimba zavatra be dia be ihany koa io fanahin'ny fireharehana io. Manimba fiaraha-monina, manimba fiainana ao amin'ny fianakaviana, manimba na ao amin'ny tokantrano. Alléluia. Raha ohatra zao ao amin'ny fianakaviana, misy anankiray tafavoaka ao amin'ny fianakaviana, dia mirehareha iny olona iny. Mirehareha. Dia ny sasany zany zay ohatra hoe tsy nandia fianarana, ny sasany ohatra ambanimbany dia manomboka matahotra, dia lasa manompo an'ilay anankiray, lasa tompoina zany ianao, lasa tompoina ianao. Tsika nefa tsy tonga ho tompoina fa tonga hanompo. Amen. Tahaka an'izay koa ao anatin'ny raisiko ohatra tokantrano, mpivady. Ohatra zao le vehivavy ohatra tsy miasa, de le vady, le lehilahy miasa. Dia manomboka ny fireharehana le lehilahy na ohatra zany. Zany e mamelona anao e. Zany e ohatra zao e. Satria tsy miasa le vehivavy. Efa fireharehana. De korotana amin'izay le tokantrano. Ratsy be zany fanahy fireharehana io satria io manjaka ihany koa ankehitriny ampiasain'ny Satana. Ampiasain'ny devoly io. Ampireharehany, ampieboeboany ny olona. De tsy mijery intsony ny hafa de manainga helika rehefa mandeha. Ny famindra sy ny sisa. Ovaina daholo ny famindra rehefa mandeha. Alléluia. Indrindra ny vehivavy. Efa surtout avy nandeha coiffure zay ianao a. Avy nandeha namboatra volo dia amboarina daholo ny loha, ny famindra, ny fiteny, amboamboarina aby ny lela rehefa miteny. Oh, zany rehetra zany mila maty rehefa ao amin'i Jesosy. Amen. Tsisy hoe rehefa za ty ne tsara tarehy, amboarina famindra, efa avy namboatra volo, miresaka amin'ny olona de amboamboarina ny fiteny. Non, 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 non. Tsy izay tsika, tsy izay intsony tsika rehefa amin'i Jesosy. Tsy izay intsony. Reny mila miala tany amin'izao tontolo izao reny. Alléluia. Reny mbola ianao le misandratra. Mbola le nofonao misandratra, mbola ianao no mirehareha ao anatin'ireny. Asiana le maquillage, atao le maka loko mena, atao le kavina ty zay. Tsara de mijery fitaratra de eo adiny 1, adiny 2 ny fitaratra eo. Fireharehana. Alléluia. Fanahy ny fieboeboana. De tsy mijery intsony ianao ny ratsiratsy. Ah, za tsy kasikasina fa tsaratsara, metimety tsara ny amin'ny manjary maloto raha vao kasikasinareo ny akanjoko. Hey, alléluia. Zany rehetra zany mila maty, mila miala. Zany manimbana hatrany amin'ny fiangonana ka tsy mijery intsony ny mahantra, tsy mijery intsony ny ratsiratsy, tsy jerena intsony fa ny olona likiliky amin'izay, ny olona manan-karena no atao eny devant, eny aloha no hajaina, no tompoina, ha? Fanahy ny fireharehana. Amena place eny aloha. Miditra ny président, miditra ny olona grade, lasa tsy hita intsony ny mahantra. Ao amin'ny Jakoba dia manambara an'izany. Le mpanan-karena zany nomena voninahitra na hatrany amin'ny fiangonana. Ny mahantrahantra atao any aorioriana. Inona na fariseo mpanora-dalàna no tenenin'i Jesosy an'izany? Mitady place eny aloha. Mitady ho arabaina. Alléluia. Ary eny zany le fireharehana ao anatintsika reny. Mila tsy hita intsony. Amen. Mila tsy hita intsony. Inona zao ny olana? Inona zao ny olana ohatra hoe andeha anao hanatrika ny Tompo, andeha hivavaka ohatra anao. Mitafy tsotra anao ohatra, manao saron-doatra anao mandeha am-piangonana fanomezanao voninahitra an'Andriamanitra. Iza natondianao any Jesosy? Fa ankehitriny fiangonana fanomezana fanehoana lamaody, fanehoana lamaody. Ah, tadidiko tsara tamin'izany. Tsy mandeha mivavaka rehefa tsy mahazo akanjo tsara be. Rehefa le akanjoko zany, ohatra hoe efa nanaovako tamin'ny lahady ry, efa tsy tiako anaovana intsony amin'ny lahady manaraka. Fieboeboana, fireharehana. Ah, kiraro jerena miova isaky ny alahady, mividy kiraro lasa, kiraro mitsingy. Mifampijery lamaody amin'izay rehefa tonga ao am-piangonana, mifampijery. Alléluia. Tsy hita intsony Jesosy e. Tsy hita intsony. Tsy hita intsony ilay hazo fijalian'i Jesosy. Hum? Mifampijery, mifampijery e, inona koa ny akanjo nanaovan'i Anna tamin'ity tamin'ny lahady. Ilay izaho tsy mety maty. Io no mahatezitra ny Tompo ankehitriny ihany koa amintsika izany fiangonana, surtout ny fiangonana. Satria tsika fiangonana no tsarain'Andriamanitra voalohany vao ny any ivelany. Zay le hoe tribulation mandalo aloha tsika voalohany. Ny grande tribulation ny olon'izao tontolo izao no iharan'io. Sy izay rehetra tavela tsy tafakatra. Dian'izao, esory daholo ny zaho zaho. Zaho zaho. Za aloha mahatsapa tena hoe marina mihitsy io zavatra io hoe le fanaovana maquillage sy le zavatra iny mampieboebo. Tena mampieboebo le izy. Za tena mahita an'izay mampieboebo. Vao manomboka anao manao zavatra izy ah tsara be za zany de manomboka miova ny famindra. Eh, manao rakitra ianao mandeha eny aloha manao rakitra de miova daholo ny famindranao. Eh. Adoladola hatramin'ny loha. Miakanjo anao ho an'i Jesosy. Izay rehetra ataonao ho an'i Jesosy a, tsy ho an'ny olona. Zay le hoe fitadiavana sitraka amin'olona. Raha vao mbola zay zany manjaka amintsika dia mbola ao le fireharehana, fizahozahoana. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe kapao izay tsy namono an'i Nebokadnezara. Tsy namono an'i Nebokadnezara fa kapaina. Izany hoe mila esorina le fizahozahoana tao anatiny. Mila ongotana le fizahozahoana ao anatiny. Mila maty le fizahozahoana ao anatintsika ry havana. Amen. Alléluia. Tohizako ny tenin'Andriamanitra hoe nefa avelao amin'ny tany ao amin'ny ahitra maitso, ah voavakintsika teo. Diny faha 14, didin'ny mpiambina izany zavatra izany. Eny, avy amin'ny tendron'ireo masina izany zavatra izany. Ahafantaran'ny velona fa ny Avo Indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona ka manome izany ho an'izay tiany, ary olona ambany toetra no ampanapahiny azy. Haleloia! Io vatana omen'i Jesosy anao io, tsy hoe andeha hireharehanao no hanaovanao izay tianao atao. Amen. Ty vatako omen'i Jesosy ahy ity, tsy hanaovako mannequin. Alléluia. Fitaka hoy izy ny fahatsaram-bika sy ny fahatsaran-tarehy. Fitaka. Diniho tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe fitaka. Ny fahatsaran-tarehy sy ny fahatsaram-bika. Eo ilay tsika te ho tsara tarehy eo. Eo ilay bika amboamboarina io. Misy ny sasany manova mihitsy io vatana io ohatra hoe atao opération, amboarina, ohatra kelikely ny tsy haiko ny tenany dia angezangezahana, zany daholo le bika amboarina, firiariana, firiariana, inona ny anton'ireny? Te ho tsara, te ho hiavaka amin'ny olona rehetra. Haleloia, mbola tsy miditra ny Fanahy Masina amin'izany, tsy midina. Za indraindray rehefa ohatra zao zao an, ohatra zao zao miakanjo, de manoka miova akanjo aho mijery akanjo, de efa miteny ny Fanahy Masina mitandrema sao de tafalatsaka amin'ny fijejojejoana, tandremo sao de efa tafalatsaka amin'ny fijejojejoana. Alléluia. Dia misy fotoana hoe mananatra tandremo manaraka ny andriamanitrin'ireo satria ny andriamanitrin'ireo le olon'izao tontolo izao zany. Mitandrema satria io masontsika io malaky mandray. Dia miteny Fanahy Masina fais attention, mitandrema, mitandrema. Satria io manodidina antsika io feno fanahin'ny fieboeboana, firiariana, fanahin'ny fitsiriritana. Dia ireny anefa mila miambina ianao mitandrina amin'izany rehetra izany. Dia raha vao manomboka izany eo, te hiova akanjo, dia efa miteny Fanahy Masina, fais attention, mitandrema, tandrema. Alléluia, miteny ny Fanahy Masina ry havana. Satria ianao an'i Jesosy. Tempolin'i Jesosy ianao, tempolin'ny Fanahy Masina ianao. An'i Jesosy io vatanao io. An'i Jesosy fa tsy anao. Aleloia. Raha ianao mbola tany amin'izao tontolo izao dia io vatanao an'i Satana. Izay ilay mbola tianao anaovana anaovanao anazy, anaovanao izay tianao atao azy. Fa rehefa anao an'i Jesosy dia izay tian'i Jesosy amin'izay ny ataony amin'ny tenanao io. Amen. Ka ny izaho izao zany mila kapaina. Izay no tian'i Jesosy tenenina, mila miala, mila kapaina, mila esorina. Misy andininy faha-14 hoe, Ahafantaran'ny velona fa ny Avo Indrindra no manapaka ny fanjakan'ny olona. Ny fanjakana ny olona hoy izy, ny Avo Indrindra no manapaka. Ny Avo Indrindra hoy izy, ahafantaran'ny velona fa ny Avo Indrindra no manapaka. Ahafantarantsika izay velona izany fa Andriamanitra Avo Indrindra no mametraka antsika amin'io toerana tsirairay avy io. Tsika ve mieritreritra fa herintsika mahatonga antsika ohatra hoe dokotera? Alléluia. Mieritreritra hoe herintsika na fahaizantsika? Non. Latsika tamin'ny tsy fahalalana, ok marina fa tsy fahalalantsika dia hoe tsika ny herintsika no nandehanantsika hoe tena tamin'ny heriko nahavitako an'ity. Fa tsy tamin'ny herintsika io, fa Jesosy no nanome antsika an'io toerana io. Jesosy nahatonga anao amin'io place io. Ohatra fotsiny nentin'i Jesosy ohatra hoe aty ivelany ohatra za za tsy tamin'ny heriko mihitsy io fa Jesosy. Fa antsika zany mbola tsy tamin'ny fahalalana dia mieritreritra hoe tamin'ny herintsika. Fa Jesosy mihitsy no mitondra antsika amin'io toerana io. Misy antony ny zavatra rehetra ry havana. Fa tian'i Jesosy hampahalala antsika androany zany tsy noho ny herinao io fa herin'i Jesosy. Amin'ny toerana rehetra ametrahany antsika, amin'ny toerana rehetra ametrahany antsika. Ny asa omeny antsika, ny vola omeny antsika io, tsy herintsika io fa Jesosy manome an'io. Alléluia. Nefa Jesosy manome antsika ataontsika ambiny ary. Fa ny ny vatantsika no tiantsika mihoatra. Amen. Raha tiantsika zany mihoatra ny tenantsika, na tenantsika ty tiantsika mihoatra an'i Jesosy efa manota antsika. Alléluia. Zay le firiariana. Tianao ty vatanao ty. Inona hoe aza mitady sitraka amin'olona? Mitady sitraka amin'olona hoe za zany akanjo anankiray dia ty foana zany anaovako, za zany dia saron-doha ty foana, dia eo amin'izay ianao manomboka menamenatra ohatra ny namanao, manomboka anao manao esorinao ilay izy dia manao ka miova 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 akanjo ianao, dia sitraka avy amin'iza tadiavinao amin'izay? Avy amin'ilay olona. Amen. Paoly dia niteny hoe raha mbola mitady sitraka amin'olona ianao dia tsy mpanompon'i Kristy. Tsy mpanompon'i Jesosy. Amen. Ialao ny fieboeboana sy ny fireharehana. Io vatanao io tsy anao. Tsy anao io fa an'i Jesosy. Raha antsika miala amin'ity tany ity, ity vatabentsika ity ho lo, ity vatabentsika mahafatifaty antsika ity ho lo, ho simba, fa le fanahintsika no miala ato anatintsika. Amen. Tian'i Jesosy androany ho tenena amintsika izany dia ny hialantsika amin'izay firiariana izay. Nisy tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo antsika tany aloha tany, fanetren-tena. Fanetren-tenan'i Jesosy no entiny nanazavainy tamin'izay fotoana izay. Jereo tsara ny fanetren-tenan'i Jesosy e. Tsara fanetren-tenan'i Jesosy fa tena nietry izy, mpanjaka izy. Mipetraka, eritrereto fotsiny hoe mpanjaka eo amin'ny seza fiandrianany eo an-danitra ao, na ny anjely ary gaga. Hoe izy Andriamanitra nidina ho tonga nofo. Fanetren-tena lehibe. Ianao amin'izay izany nantsoin'i Jesosy tany amin'izao tontolo izao. Tamin'ny lamaodinao, tamin'ny fifohanao sigara, tamin'ny fijangajanganao, nandray an'i Jesosy ianao. Mbola iny ihany izany tohizanao ao amin'i Jesosy. Ireny no esorina mila miala reny. Aleloia. Raha tiantsika tena ho feno ny Fanahy Masina antsika, tsy maintsy maty eo. Tsy velona intsony ianao ho an'ny olona. Tsy velona intsony ianao ho an'iza n'iza fa ho an'i Jesosy. Amen. Ho an'i Jesosy. Nahoana Nebokadnezara mpanjaka niaiky an'i Daniela fa misy Andriamanitra, Andriamanitry ny Andriamanitra masina ao anatinao? Izy mpanjaka niaiky. Nefa Daniela ary amin'ny farany ambany. Inona hoy izy niteny eto amin'ny andininy faha-14 hoe, Ka manome ho an'izay tiany, ary ny olona ambany toetra no ampanapahiny azy. Ambany toetra, ahoana izany olona ambany toetra izany? Manetry tena no ampanapahan'i Jesosy. Tsy afaka hanapaka mihitsy ny Fanahy Masina raha mbola ao ny fireharehana. Non, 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 tsy afaka manapaka raha mbola ao le fireharehana. Alléluia. Alléluia. Indraindray ny olona mieritreritra hoe vitan'ny herin'ny tenany, vitan'ny herin'ny tenantsika ity fiainantsika ity. Ity fiainana ity, izay, izay no ataon'i Petera hoe, raha izao fiainana izao ihany no izay nantenainareo, dia mahantra indrindra nareo. Sambatra antsika manana an'i Jesosy ry havana. Raha ianao izany mbola mihazakazaka ny zavatry ny tany io, mitadiava an'i Jesosy be dia be kokoa anao bebe kokoa. Alléluia. Mbola te hanana etsy, mbola te hanana ery, mbola zao, mbola aty, hey, hey, hey. Haleloia. Raha izao fiainana izao ihany hoy izy Petera no antenainareo, mahantra indrindra ianareo. Iza no antenainao amin'izao fiainana izao? Iza? Manaraka an'i Jesosy tsy hoe noho ny za hanan-karena, noho ny za ho tafavoaka, noho ny za ho hanan-janaka. Rehefa azo ilay zaza, bye bye Jesosy. Rehefa azo izay ilainao, Bye bye Jesosy. Fa na mora na sarotra tsy misaraka amin'i Jesosy aho. Ninoninona ny zavatra manjo tsy misaraka amin'i Jesosy. Maninona ny vadintsika ao an-trano ao na ny mafy na ny sarotra ao ianao amin'ny vadinao ao. Tahaka an'izay koa ny amin'i Jesosy, tsy ny soa ihany ny azontsika amin'i Jesosy fa na ny ratsy ary. Haleloia. Tsy ny soa ihany fa na ny ratsy ihany koa azontsika avy amin'i Jesosy fa miara-miasa mahasoa ireo. Miara-miasa ireo. Aza matahotra ianao na dia mandalo zava-tsarotra ary, na ny ratsy ary ny zavatra lalovanao. Aza manahy, aza matahotra. Amen. Mieritreritra izany ny olona, ny kristiana hoe ny soa ihany dia mihazakazaka amin'iny daholo. Fa raha vao ratsiratsy izany hoe ah, ahoana izany fiainako izany? Misy anao ampandalovin'i Jesosy an'io. Ampandaloviny an'io ianao hizahany toetra anao, hijereny anao. Hoe ny soa ihany ve no ilainao ao amiko? Io vadinao io ve? Ny soa ihany no ipetrahanao ao aminy? Fa na ny ratsy nareo miara-miaritra ao aminy na dia mandalo maharary ary. Tahaka an'izay koa tsika ao amin'i Jesosy. Inona no mampisaraka anao amin'ny fitiavana amin'i Jesosy? Fahoriana va? Fijaliana va? Inona no mampisaraka anao amin'i Jesosy? Rehefa mijalijaly aho dia aa aleo aloha hitaditady izay hahasoa anah. Amen. Matetika zay daholo zany ny mihazakazan'olona. Matetika zay. Dia eo zany rehefa ianao zany zay no tadiavinao amin'i Jesosy dia fanahin'ny firiariana mbola ao. Fanahin'ny firiariana mbola ao. Aleloia. Fa raha hoy ianao, Jesosy ô, n'inon'inona itondranao ahy, Jesosy ô, izay omenao ahy dia ampy ho ahy izany. Ampy ho ahy hoy izy Paoly ny fahasoa, ampy ho ahy hoy izy Paoly hoe, inona no tenin'ny tenin'ny tenin'Andriamanitra hoe ampy ho ahy ny fahasoavako, ampy ho ahy ny fahasoavanao, ny fahasoavan'i Jesosy. Ampy ho antsika io, izay omeny antsika. Ze omeny antsika mampy antsika io. Mifalia amze omeny anao. Aleloia. Aza mitady ze tsy ho azonao fa mahatafalatsaka anao ny fireharehana. Amen. Antohizako ny tenin'Andriamanitra andininy faha-15. Izany no nofy izay hitako, izaho Nebokadnezara, ary ianao kosa ry Beltesazara, milazà ny heviny. Fa ny olon-kendry rehetra amin'ny fanjakako tsy misy nahay nampahafantatra ahy ny hevitr'izany, fa ianao no mahay azy, satria misy ny fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatinao. Amen. Nahoana ireo ombiasa ireo no tsy nahalala ny hevitry ny nofy izay nasehon'Andriamanitra an'i Nebokadnezara? Misy fetra ny fahaizan'ireo. Fahaizan'ny mpisikidy ireo misy fetrany. Aleloia. Hoy Jesosy hoe tsy mba tsy ampahafantariko anao io, tsy ampahafantarin'Andriamanitra azy. Hoy Jesosy hoe ampahafantariny azy io dia mety ho hitany, mety ho fantany. Ny fahefana an'i Jesosy. Aleloia. Tadidiko tantaran'i Nenilava tamin'izay, rehefa nisikidy ny rainy satria rainy mpisikidy. Nisikidy ny rainy hoe iza ity Andriamanitra nivavahanao ity. Nasehon'Andriamanitra azy. Andriamanitra mihitsy manokatra azy, mampahita azy hoe lehibe ny Andriamanitra anao. Ny Andriamanitra ivavahanao izy, izy rainy. Tena Andriamanitra lehibe tokoa ity Andriamanitra arahanao ity. Niaiky ny rainy. Amen. Satria nampahitan'i Jesosy azy, nampahalalan'i Jesosy azy. Hoe ny Andriamanitra ivavahan'i Neny, Neny lava, dia Andriamanitra lehibe noho io Satana tompoin'ny rainy io. Amen. Tsy tadidiko raha nandray an'i Jesosy ilay ray aman-dreniny. Ohatran'izay angamba nanolo-tena koa. Amen. Ka ny herin'i Satana dia ambany fahefan'Andriamanitra, ambany fahefan'ny herin'Andriamanitra antsika eo. Ny fireharehana tsy avy amin'i Jesosy, ny fireharehana avy amin'i Satana. Diniho manomboka izao, manomboka A à Z ny fiainanao, inona mbola misy fireharehana ao anatiko? Inona no mbola mampirehareha ahy? Inona? Inona? Diniho tsara. Sao dia mbola misy fireharehana ao amin'ny fieritreretanao? Sao dia mbola misy fireharehana ao anatin'ny fonao? Sao dia mbola misy fireharehana amin'io vatanao io? Amen. Tsika anie rehefa rehefa hoe an'i Jesosy zay, tsy antsika intsony ny retraretra, tsy antsika intsony ny retraretra. Tsy haiko na azontsika ny tiako tenenina. Ny fisainana, ny lela, ny maso, ny sofina, retraretra io tsy antsika intsony. An'i Jesosy ny retraretra. Na ao anatin'ny fontsika ao tsy antsika intsony fa an'i Jesosy. Izay ilay hoe tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Tsisy fiainana intsony ianao, tsisy vy intsony ianao fa Jesosy no manjaka ao anatinao, Izy no miteny anao dia Izy no arahanao. Hoy Jesosy à gauche dia à gauche, hoy Jesosy à droite dia droite, tsisy hoe non, tsisy excuse, tsisy resaka. Amen. Amin'ny patron-nao ohatra miteny anao andà ianao, tsy mandataka an'izay Jesosy tsika patron-tsika. Izy no lehiben'ny fiangonana. Izy no lohan'ny fiangonana. Haleloia. Hoy izy hoe, hoentiko any andrefana ianao dia mandeha andrefana. Hoentiko any atsinanana ianao dia mandeha atsinanana. Na tianao na tsy tianao. Haleloia. Hoy Jesosy tsy manambady ianao dia tsy manambady. Hoy Jesosy manambady ianao, manambady. Haleloia. C'est ça la vie avec Jésus. C'est ça la vie avec Christ. Ce n'est plus toi qui vis, rehefa zay manjaka amintsika hoe tsy za tsony zany velona fa Jesosy no velona ato anatiko de tsy manjaka tsony le firiariana, tsy manjaka ao tsony io, amen. Haleloia. Na ny fomba fitenintsika mila tandremana ihany koa. Mbola jerentsika ahoana ny fomba fitenin'i Nebokadnezara eto, nahatezitra an'Andriamanitra. Androany ianao mety manao izay tianao atao, fa io rehefa miteny ny Tompo, miteny, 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 avelan'i Jesosy, avelany. Indray andro amin'i Jesosy, arivo taona amintsika. Indray andro amin'izay izy mihaona aminao tsy zakanao. Amen. Maneke ho tefen'i Jesosy. Maneke. Dia gaga vetivety Daniela izay atao hoe Beltesazara, ary ny eritreriny naharaiki-tahotra azy. Ary niteny ny mpanjaka nanao hoe, Ry Beltesazara ô, aoka tsy haharaiki-tahotra anao ny nofy na ny heviny. Beltesazara namaly ka nanao hoe, Tompokolahy ô, ny nofy anie ho an'izay mankahala anao, ary ny heviny ho an'izay fahavalonao. Io hazo hitanao io dia ilay nihalehibe sy nihahery ka nihavy nipaka tamin'ny lanitra ary ny fijery azy hatramin'ny tany rehetra. Ny raviny dia tsara tarehy. sady betsaka ny voany, ary teo aminy nisy hanina ho an'ny rehetra. Teny ambaniny no nitoeran'ny bibidia, ary teny amin'ny rantsany no nitoeran'ny voro-manidina. Hianao indrindra izany, ry mpanjaka ô! Ianao no nihalehibe sy nihahery, fa ny halehibeazanao efa nitomboka mipaka amin'ny lanitra, ary ny fanapahanao hatramin'ny faran'ny tany. Oh, aleloia! Tena nanana fahefana Nebokadnezara Mpanjaka, nomen'Andriamanitra fahefana nanapaka nandidy fa tsy hainy ny nitondra an'izay. Aleloia! Eto dia ny fanjakan'i Nebokadnezara no tenenina eto, fa amintsika, amiko sy aminao ihany koa, ny momba antsika, ao amin'ny tokantranonao, ao amin'ny asanao, ny amin'ny tenanao. Inona no mbola tazominao ao tsy omenao an'i Jesosy? Zay anie le mahatonga mbola mirehareha e. Mbola misy tazominao ao anao, mbola misy zavatra tazominao anao. Aza tazominao anao intsony io, fa raha mbola tazominao io dia mbola ianao mirehareha, fa omeo an'i Jesosy tanteraka. Mitandrema amin'ny fomba fiteny indraindray, fomba fiteny indraindray le hoe, raha tsika zao ohatra hoe, za rahampitso an, hanao an'izao, za afaka herintaona an, izao no ataoko, izao no ataoko, fireharehana. Tsika mahalala ny afaka iray minitra, tsika mahalala ny afaka iray segondra. Izay no tenenan'Andriamanitra an'ilay lehilahy adala. Ry adala izay ny ho alina esoriko aminao ny fananao, ho an'iza ireo fanananao ireo? Rehefa miteny tsika dia hoe raha sitrapon'ny Tompo, raha sitrapon'i Jesosy. Aleloia. Misy ny zavatra mbola tsy fantatsika akory ary. Zaho hanao an'izao an. Zaho handeha ary an. Zaho handeha andafy an. Zaho hanao an'izao, nefa mbola tsy fantatro akory na ny afaka iray segondra. Firiariana. Amen. Zay le mirehareha amin'ny fiteny zay. Reo zany mila maty daholo reo. Reo zany mila ialana daholo. Ary raha tena te ho tonga antsika amin'ny perfection, fahatanterahana tanteraka amin'ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Tenenina amintsika androany, tian'i Jesosy hoe esorina ilay firiariana rehetra mba hahatongavantsika amin'ilay dimension ilain'i Jesosy amintsika. Amen. Tsy fotoana intsony izany izao hoe ilaivantsika ny Fanahy Masina hanan-karena na hanana an'izao na hanana an'izao, fa fotoana hitadiavantsika ny Fanahy Masina hahatonga antsika ho tonga amin'ilay fahamasinana, ahafahantsika hahita an'i Jesosy raha tonga Izy, ahafahantsika mihaona amin'i Jesosy raha tonga Izy, ahafahantsika hiditra any an-danitra. Amen. Izay ilay itadiavantsika ny Fanahy Masina. Izay anie ny itadiavantsika ny Fanahy Masina e. Izay anie ny itadiavantsika an'i Jesosy e, ny lalana hiaraka amintsika ho any an-danitra. Ka izany rehetra rehetra message tonga izany dia manomboka manamboatra antsika Jesosy hiala, hiala amin'ireny izay tsy izy rehetra hanomboka hongotan'i Jesosy, hongotany, hongotany raha te ho any an-danitra ianao. Amen. Ka manomboka izao zany amboaro daholo zany na ny fireharehana ny fomba fiteny. Zaho andeha ary zaho toy raha sitrapon'ny Tompo, raha nomen'i Jesosy fa raha zavatra mbola tsy fantanao dia aza miteny. Zay matetika antsika na antsika nahita an'izany tany amin'izao tontolo izao, zaho hanao an'izao, zaho hanao an'izao. Tsisy tanteraka na dia iray koa satria nahoana? Tsy ny herintsika mihitsy no hahatanteraka an'io. Alléluia. Tsy tsika mihitsy fa Jesosy irery ihany. Mety ray anatin'izato ny zavatra rehetra tenenintsika no tanteraka. Dia mety iny ny sitrapon'ny Tompo amin'ny fiainanao. Dia aza mihazakazaka amin'izay tsy ho tratry ny ainao. Amen fa lasa manao ny tsy fanao ianao. Andininy faha-20, Ary nahitan'ny mpanjaka ny mpiambina masina anankiray nidina avy tany an-danitra, nanao hoe, Kapao io hazo io, Ary simbao. Kapaina dia simbaina. Zay zany ny hiafarantsika. Andininy faharoapolo, milaza izy hoe, Ary nahitany mpanjakan'ny mpiambina masina anankiray nidina avy tany an-danitra, nanao hoe, Kapao io hazo io ary simbao. Kapaina dia simbaina. Izany zavatra simba izany mbola azo amboarina. Aleloia. Mety tsika zany mbola tian'i Jesosy amboarina. Tsika zany mbola tian'i Jesosy reparena bebe kokoa tsika. Tiany amboarina bebe kokoa za sy ianao. Ah, haleloia, misaotra Fanahy Masina. Teniny tamin'ny maraina zany mbola miverina indray. Misy zavatra maro mbola tian'i Jesosy amboarina amin'ny fiainantsika. Samy mijery tsika ny momba antsika. Ho aiza ny manandrify antsika? Mety mety misy amintsika mbola ao anatin'izany fireharehana izany ohatra. Mety tsika mirehareha amin'ny fianakaviantsika fa tsika no manam-bola, tsika no tena hoe mahavita azy an. Indraindray fireharehana ireny, misy tsy ampoizintsika ny fomba fitenintsika, efa fireharehana za. An! Na tsika zany samy tafalatsaka ohatran'izany, za miantoka ny fianakaviako, za ny ohatr'izao, le fiteny efa misy fireharehana ao. Amen. Ka reny zany tian'i Jesosy amboarina daholo ny fitenintsika. Tian'i Jesosy amboarina ny fieritreretantsika. Na io anatin'ny fieritreretantsika io na tsy miteny tsika anatin'ny fieritreretantsika io, za tena zao, za ny tena tsara tarehy, za ny tena manam-bola. Na dia mety tsy miteny tsika eo amin'ny molotra antsika fa ao amin'ny fisainantsika, henon'i Jesosy ange ireo. Henony izay rehetra eritreretintsika ao. Na ao anatin'ny fontsika ao, misy fireharehana. Dia ireny ilay mivoaka ety amin'ny molotra antsika ilay avy ao anatin'ny fontsika. Ka mila esorina, mila ilain'i Jesosy ho esorina zany zany rehetra rehetra zany mba tena antsika ho an'i Jesosy tanteraka. Le tempoly zany an'i Jesosy zany, eo le fitafy zay efa nolazaiko teo, ao ihany koa le anatiny, le anatiny feno fanetren-tena tanteraka. Amen. Mila tsy hita mihitsy zany tsika hoe izaho no tena zao, izaho no tena zao. Mila tsy hita zany fa Jesosy no mila hita ao anatsika. Izay le hoe vavolombelon'i Jesosy tsika. Mila hita Jesosy zany. Jesosy no asandratra antsika. Alléluia. Andininy faha-21, andininy faha-20 toy ny hoe fa asio fehy vy sy varahina ary aoka ho kotsan'ny andon'ny lanitra izy. Haleloia. Rehefa namaky an'io dia hoe kotsan'ny andon'ny lanitra. Mila zany tsika kotsa le andon'ny lanitra. dia le Fanahy Masina mameno antsika. Raha mamaky tsika hatrany amin'ny farany zany, io le la pluie de Saint Esprit, ny andon'ny lanitra. Manadio, manala, manala ny loto rehetra ao anatintsika, manala ny tsy izy rehetra ao anatintsika. Hoy izy eto hoe asio fehy vy sy varahina izy. Zany hoe tena hoe fatorana zany izy an. Ary aoka ho kotsa ny andon'ny lanitra izy. Haleloia. Ary aoka ny anjarany ho ao amin'ny bibidia, ambara-pahalan'ny fetr'andro fito aminy. Navela mihitsy izany Nebokadnezara, tany amin'ny fitoeran'ny biby no misy azy. Ohatr'izany isika rehefa manamafy an'io fontsika io, avelan'i Jesosy. Avelany any io dia mahatsapa antsika efa voa avy any, vao izay miverina indray. Amen. Izao no heviny, ry mpanjaka, ary izao no tendrin'ny Avo Indrindra izay mihatra amin'ny tompokolahy mpanjaka, Horoahina hiala any amin'ny bibidia, horoahina azafady, hiala amin'ny olona ianao. Horoahina izany Nebokadnezara hiala amin'ny olona. Dia. ary ny fonenanao ho amin'ny bibidia, ary hampihinanina ahitra toy ny omby ianao, ary ho kotsan'ny andon'ny lanitra, ary fetr'andro fito no holaniana aminao, ambara-pahafantatrao fa ny Avo Indrindra no manapaka ny fanjakan'ny olona, ka manome izany ho an'izay tiany. Amena. Ary ny nasainy namelana ny fotony ny fanjakanao, mbola hampodiana ho anao tokoa, rehefa fantatrao fa ny lanitra no manapaka. Haleloia. Amen. Eto Daniela niteny hoe, Ianao izy, horoahana hiala amin'olona. Izany dia ny Tompo ao anatin'ilay nofo. Izany hoe hoesorin'Andriamanitra mihitsy izany izy. Hisy fanamboarana ngeza be. Tsika koa izany mila amboarina ohatran'izany. Mety hisy fotoana atokan'i Jesosy mihitsy tsika, esorin'i Jesosy mihitsy tsika amin'ny toerana anankiray hanamboaranao ny fiainanao, handinihanao tena ny fitokanan'i Nebokadnezara nitokana tany anaty ala no nahatonga an'i Nebokadnezara tonga saina. Amen. Nanaiky namboarin'Andriamanitra. Tsika zany raha tsy mitokana mihitsy mandinika ny tenantsika, tsy ho fantatsika mihitsy. Hoe tsy hoe mandeha mandeha fotsiny amin'izao. Tsy miandry kapoka antsika vao zay hoe hitokana. Haleloia. Fa rehefa tonga ny teny, tonga ny fananaran'ny Tompo, mandini-tena haingakaingana, mijery hoe aiza ho aiza, manandrify ahy amin'izany, handinihako tena. Dia teto ny roahana izy ao amin'ny olona, ary ny fonenanao amin'ny bibidia ara-pihinanana ahitra toy ny omby ianao. Aha. Izay ilay kapok'Andriamanitra izay. Aza miandry kapoka Andriamanitra fa aleo ianao manetry tena, Jesosy ô amboaro aho fa te hiova, Jesosy ô esory amiko ny tsy izy rehetra fa esorin'i Jesosy io tompoko, tena amboarin'i Jesosy io, ah haleloia, il est Dieu, il change tout, tsika miteny hoe ny caractère tsy mety miova, afaka ovain'i Jesosy ny toetra tompoko, afaka ovain'i Jesosy tsara. Ny tarehy nanamboarany anao io, ny vatana nanamboarany anao io no tsy afaka ovaina fa tsika no manova, mandeha ohatra hoe olona reny hoe mandeha any amin'ny dokotera amboarina le tarehy mainty ovana fotsy. Inona amboarinao toy inona namboaran'Andriamanitra anao mainty mainty, namboaran'i Jesosy anao fotsy fotsy. Haleloia. Fa le toetranao io, io tsy vitan'olombelona ovaina io, Jesosy irery ihany mahay manova an'io toetrantsika io. Amen. Jesosy irery ihany. Ka Jesosy no tadiavo hanova anao, fa hainy manova an'io, hainy manala anao, hainy tena hoe za Jesosy te handeha manetry tena tahaka anao, hain'i Jesosy mampandeha anao manetry tena. Haleloia. Oh, nanao ahoana antsika tany amin'izao tontolo izao? Le fireharehantsika tamin'izao tontolo izao mbola haintsika ao amin'i Jesosy. Mbola tsy maty, mbola tsy maty, mbola ao le fieboeboana. Amen. Haleloia. Dia hoy izy ny Tompo hoe, hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, horoahina any amin'ny olona ianao, ary ny fonenanao ho any amin'ny bibidia, ary hampihinanina ahitra toy ny omby ianao. Nampanetren'i Jesosy tena mihitsy. Ahitra toy hanin'omby no hohanina, nefa izy mpanjaka. Aleloia. Le fanetren-tena nampetren'ny Tompo tena satria tsy nanaiky nanetry tena. Dia inona no tohiny eto hoe ary ny fonenao ny bibidia mpihinana ahitra toy ny omby ary ho kotsa ny andon'ny lanitra ary fetr'andro fito no laniana aminao. Le kotsa andon'ny lanitra mirotsaka le ranonorana mandritra ny 7 andro tsy nijanona angamba io ny fanadiovana azy. Amen. Ambara-pahafantatrao fa ny Avo Indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona ka manome izany ho an'izay tiany. Ambara-panetrenao tena mampiaiky anao fa tena hoe Jesosy aho. Tena marina tokoa fa tena nanao zavatra tsy nety aho Jesosy aho. Tena marina tokoa Jesosy aho fa nanota aho Jesosy. Izay anie no ilain'i Jesosy amintsika e. Tena marina tokoa Jesosy fa nirehareha aho. Tena marina tokoa Jesosy aho fa tsy nandeha araka ny sitraponao aho. Miaiky iny ianao an, dia eo amin'izay Jesosy manova anao amin'izay. Fa raha vao tsisy fiekentsika heloka, Raha vao tsika tsy maiky ny fahotantsika fa non, aiza koa hisy an'izany? Aiza koa le fireharehana mbola ao. Amen. Mahatonga anao tsy manaiky le teny de fireharehana. Na tsy manaiky le tenin'Andriamanitra tonga efa misy fireharehana ao. Ao le fanahin'ny fireharehana, le fanahin'i Satana. Iza le nirehareha? Losifera. Iza le nirehareha tao an-danitra ao? Te haka plasin'Andriamanitra, te hitovy amin'Andriamanitra. Ka nazera izy. Tsisy place ho azy intsony satria iny toetrany iny amin'izay nafindrany amintsika ety. Afindrany amin'izay izay rehetra tsy miorina tsara. Manaraka an'iny dia toetrany iza no entinao? Toetran'i Losifera. Alléluia. Le fieboeboana zany tian'i Jesosy hombara amintsika eto. Fieboeboana. Amen. Na io a, misy fotoana za tsy mandà antsika rehetra rehetra anatin'izany na za fotoana maka sary. Fa rehefa za makamaka sary matetika mamoka matahotra za. Efa tsy haiko ohatran'ny hoe mahatsapa za hoe hum misy fireharehana za zany. Satria na io sarintsika io misy fireharehana. Amboarina fihetsika à gauche, amboarina fihetsika à droite. Fireharehana, fieboeboana. Za maka sary tsy mandà an'zany. Miaraka amin'ny fianakaviana, miaraka amin'ny afaka maka sary ianao. Fa misy c'est trop. Misy efa fireharehana sy fijejojejoana. Amen. Na io fankasary io misy fieboeboana, misy fireharehana. Alléluia. Mila zany tsika matahotra an'i Jesosy tanteraka, totalement. Matahotra, matahotra. Zanao any an-danitra zany anie, mponin'ny lanitra ianao e. Zanaky ny lanitra ianao. Zany zanaky ny lanitra zany, ety an-tany ianao efa hita hoe ny destination-nao any an-danitra. Alléluia. Destination-nao any an-danitra, dia ny lalanao zany lalanao any an-danitra. Ny fiainanao efa any an-danitra, efa hoe Jesosy hoe any aminao ny fiainako fa tsy ety intsony. Dia rehefa tsy ety ambony tany intsony, rehefa tsy ety ambony tany, zanaky ny Jesosy ianao zany an-danitra ao. Eritrereto fotsiny hoe haka ohatra zany aho. Jesosy Raintsika. Ao an-danitra ao Jesosy Raintsika io, tsisy fahotana tafiditra ao. Tsisy lainga tafiditra ao. Izay masina ihany miditra ao. Ka raha antsika ety ambony tany ary tsy mandeha an'izay lalana izay, inona maha zanak'i Jesosy antsika? Amen. Samy mandinika ny tenantsika zany tsika. Raha antsika zany tsy manaraka ny nidirantsika amin'ny lanitra, le lalana tsy iza fa Jesosy, le didy sy ny fitsipiko ny tsy arahantsika, tsy ho mponin'ny lanitra mihitsy tsika. Tsarovy fa mandalo tsika ety ambony tany io, mandalo, fandalovana ny ety, fandalovana. Aleloia. Vetivety fotsiny tsika hiala amin'ity tany, tsika rehetra mahalala an'izany, handalo tsika ety, ka raha mandalo tsika, nahoana tsika mbola variana amin'ny zavatry ny tany? Amen. Izaho aloha tsy fa zay itondran'ny Tompo anah, nanafahan'i Jesosy anah dia zaraiko ihany koa. Alléluia. Tsy hoe izaho no tena mahalala fa araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina ahy. Amen. Ny zavatra tsapako zany, hitako koa tsapako zay zavatra zay hoe ny io fireharehana io zany an, tena hoe jeren'i Jesosy na hatramin'ny kely indrindra ary. Jereny hoe fieboeboana satria zavatra hitako tsapako zany henoko mihitsy miteny ny Fanahy Masina raha vao akanjoko zany ohatra hoe manomboka miovaova akanjo dia efa miteny ny Fanahy Masina tandremo fa ho latsaka amin'ny fijojojoana ianao. Alléluia. Amen ary tena marina zany. Na tafalatsaka amin'ny fieboeboana. Satria rehefa manomboka miovaova ianao amin'ny fitafy sy ny sisa dia miova daholo ny fandeha sy ny famindra. Amen. Mponin'ny lanitra zany. Olona simple, humble, tsy mihazakazaka aorian'ireo zavatra rehetra hitantsika ireo intsony. Alléluia. Za tena niadiako varotra an'i Jesosy. Jesosy hoe aza atao tia izao tontolo izao ty intsony aho. Aza atao tia intsony aho Jesosy ô, tena amboara Jesosy ô. Tena iadiako varotra amin'i Jesosy isan'andro, isan'andro, isan'andro aho. Satria isan'andro tsika vao miala ny trano dia misy fanahy fitsiritana be dia be mandalo. Mety hoe tsiriritra anao mahita zavatra ianao dia efa mitsiriritra an'iny. Dia mitarika anao izany, mahalavo anao amin'ilay fieboeboana sy fireharehana. Dia ahoana ny ataonao izany? Miady varotra isan'andro amin'i Jesosy. Izay ilay manombo ilay nofo, Jesosy ô, moy nofoko ity Jesosy ô, tsy ho matimaty ny zavatra ny tany intsony. Jesosy ô, tena amboaro aho Jesosy ô. Miakanjo anao, miakanjo tahaka ny olona, fa miakanjo ho an'i Jesosy. Miakanjo aho ho an'i Jesosy. Mihinana ho an'i Jesosy. Mitafy aho ho an'i Jesosy. Izay rehetra ataoko dia ho voninahitra an'i Jesosy. Amen. Fa tsy ho voninahitry ny olombelona. Na sitraka avy amin'ny olona. Ny olona ambarako antsika, tsy maintsy hiteny foana ny olona na tsara na ratsy ny ataonao. Tsy maintsy miteny ny olona. Fa nahoana ianao mbola miheno an'izany? Nahoana mbola sokafinao ny sofinao hiheno feon'olona? Alléluia. Haidio aza henoina intsony raha ho any an-danitra ianao. N'inon'inona tenin'olona anao. E be roa be ho zao e. C'est pas grave, tsy hahafaty anao zany teny zany, tsy mahafaty. Amen. Na Jesosy nitenenina ary tety ambony tany. Na ny mpianatra ireo rehetra rehetra teo alohantsika ireo lohany rehetra tao amin'ny baiboly hitantsika ireo, ireo arahantsika ireo, tahaka an'izany daholo, ny tenenina daholo, ny haratsiana daholo, haratsiana fotsiny ary tsika efa manomboka mihemotra vao may moa tonga amin'ilay fanenjehana. Dia amin'izao izany tsika mila manamboatra ny tenantsika rehetra rehetra ho an'i Jesosy tanteraka. Fa rehefa foinao ho an'i Jesosy tanteraka ny momba anao, tsy tsisy raha aminao daholo zany zavatra hitanao io. Amen. Na inon'inona teny tenenin'olona anao, ohatran'ny tsy henonao. Misy ohatra zany, misy olona mikizakizaka anah zao ohatra dia ohatran'ny tsy henoko daholo ary ilay teny tenenin'olona, na izy miteny mivantana anah ohatran'ny tsy henoko. Satria nahoana? Arovan'i Jesosy tsika. Arovany le fontsika. Amen. Tian'i Jesosy ianao rehefa mikatsaka anao any an-danitra zany. Zay tonga hoe katsaho aloha izy ny fanjakako sy ny fahamarinako. Dia manampy anao amin'izay ny zavatra rehetra Jesosy. Niniana ataon'ny tafoka ny ataon'ny olona handratra ny fonao na fidoina anao sy ny sisa sy sisa. Reny ny piège ataon'i satana daholo reny sakasakana ataony. Fa izy ianao non. Za hoe ny lalako lalako iny izay ataonao ataonao satana. Reraka reo rehefa amin'ny farany. Rehefa tonga amin'ny fahatanterahana perfection anao reraka reo. Satria Jesosy eo aminao. Alléluia. Mandalo fotsiny ianao dia mandositra ny devoly. Mandalo fotsiny ianao milefa satana. Amen. Satria nahoana? Efa Jesosy miaraka aminao. Haleloia. Na Jesosy nitanteny devoly omeko anao izao rehetra rehetra izao raha miankohoka eto anatrehako ianao. Jesosy irery ihany hoy Jesosy miankohofanao. Mandehana izy ianao satana. Jesosy irery ihany no ankohofanao. Tsika miankohoka amin'iza zany? Jesosy irery ihany no ankohofantsika. Izany miankohoka amin'i Jesosy izany. Tahaka an'i Jesosy nandà ny fanomezan'i Satana an'izao tontolo izao. Tahaka an'izay ihany koa tsika. Amen. Mampieboebo ny zavatry ny tany. Mampieboebo. Fa raha ny zavatra ny lanitra, mampanetry tena. Dia tohizako ny tenin'Andriamanitra. Ary ny nasainy namelana ny fotony, ny fanjakanao mbola ampodiana ho anao tokoa, rehefa fantatrao fa ny lanitra no manapaka. Haverin'i Jesosy amintsika amin'izay ireo rehetrarehetra ireo. Na, tsy naverina amin'i Nebokadnezara ny fanjakana. Izay demande ici, tsy naverina taminy. Naverina taminy. Misy fotoana aho mandinika, Jesosy a, fa ahoana ihany ny lalana mankany an-danitra aty? Hiala amin'ny rehetrarehetra, rehetrarehetra zany avela daholo, avela daholo. Dia hoy izy, henoko Fanahy Masina manambara zany hoe miteny hoe, misaotra Fanahy Masina, miteny ny Fanahy Masina zany hoe, mila ianao zany hoe tsy ko, ahoana ilazako an'io hoe tsy matimaty an'ireo intsony ianao. Mila zany ny fonao zany tsy, ahoana ilazako an'ilay izy, tsy mieboebo amin'ireo zavatra rehetrarehetra omen'i Jesosy anao, na io fahaizana na tarehinao n'inon'inona, tsy mila tsy hita intsony zany ianao, dia amin'izay fotoana izay averin'i Jesosy amin'izay ilay izy. Amen. Omeny amin'izay io rehefa avy eo. Fa ny problème antsika, ireny no ataontsika aloha. Fa tsy Jesosy. Jesosy aloha tadiavina aloha. Dia avy eo omen'i Jesosy amin'izay ilay izy plus car Joba nanaona? Nijeren'Andriamanitra azy, nesoriny ny retraretra hatramin'ny ainy feno bay. Avy eo nahoana naverin'Andriamanitra taminy? Nebokadnezara koa tahaka an'izay teto. Niverina ihany ilay fanjakana. Omen'i Jesosy anao io fa ianao aloha manetre tena. Amen. Manetry tena aloha tanteraka an'i Jesosy. Mangataha an'i Jesosy, Jesosy amboaro aho mba tsy hanana ny fireharehana, mba tsy ao anatiko io fireharehana io. Io an, rehetrarehetra manana an'io, tsisy hiteny hoe za tsy hanana fireharehana, rehetrarehetra na za ao anatin'izany. Alléluia. Tsisy hiteny hoe za tsy anatin'ny fireharehana, ao anatin'izany tsika rehetrarehetra, fa inona no tadiavin'i Jesosy? Ny hibebahantsika, ny hialantsika amin'izany. Aleloia. Rehefa mibebaka ianao ka mangataka an'i Jesosy, Jesosy amin'izay manampy anao manala an'io tsikelikely. Ohatra ianao manana fieboeboana amin'ny fomba fiteny, manomboka esorin'i Jesosy. Ohatra manana fieboeboana ianao amin'ny fananana sy ny sisa izay anananao, manomboka apetrehin'i Jesosy tsikelikely. Misy ary olona mpanankarena tena ravan'i Jesosy, esoriny rehetrarehetra. Maninona ny dikan'ireny? Hampietra ny olona. Fa raha vao le fireharehana, tsy manjaka ny Fanahy Masina. Amen. Fanahy hafa amin'izay fotoana izay no miditra fa tsy Fanahin'Andriamanitra. Fanahin'Andriamanitra mitoetra manetry tena. Fantatsika tsara izany. Jesosy tonga ny Fanahy Masina hatao batisa, nisokatra ny ny lanitra, nidina ny voromailala. Nanetry tena anie Jesosy e. Jaona mpanao batisa no hanao batisa azy, fanetren-tena izany. Tsy izaho mihitsy hoy izy Jaona mpanao batisa no hanao batisa anao, fa ianao no tokony hanao batisa ahy. Dikan'izay izany fanetren-tena lehibe naneken'Andriamanitra, naneken'i Jesosy nanetry tena hanao batisa. Haleloia. Manetre tena ianao na amin'iza na amin'iza na zazakely ary. Manevateva anao, manetre tena. Maneke. Na manaratsy anao io. Na miteny ratsy anao io. Na homehy anao io. Ento amin'i Jesosy io fonao io amboarina hazaka. Hazaka. Hazaka fanaratsiana. Marina fa tsy mora zany. Indraindray tevatevana ianao eo anatrehan'ny olona. Indraindray ianao anaovana teny esoeso eo anatrehan'ny olona. Ho tonga amin'izany an. Rehefa ianao amboarin'i Jesosy amin'io fireharehana io dia tsy maintsy tonga amin'izay ianao zahina toetra. Jereo hoe nahazaka eso ve ianao sy latsa. Dian'izao ianao izany mangataha amin'ny Tompo hiala amin'izany. Hiala amin'izany satria le hoe ahoana anazavako anazy hoe miomana antsika amin'ny fiavian'i Jesosy, miomana ihany koa tsika ilay fahoriana izay ho avy, fanenjehana satria tsy maintsy handalo an'ireo fahoriana ireo tsika. Zay vao tonga Jesosy. Le fahoriana lalovantsika eo nefa mitaky fanetren-tena lehibe. Raha tsy manana fanetren-tena ianao, tsy afaka handalo an'ireo. Amen. Andininy faha-24, Koa aoka hankasitrahanao ny anatro, ry mpanjaka. Iza no teny eto? Daniela. Amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina no teneno eto hoe, Koa aoka hankasitrahanao ny anatro. Mbola ny tenin'i Daniela eto hoe. Aoka ankasitrahanao ny anatra izay teneniko. Ka dia ny fahamarinana no ento mampitsahatra ny fahotanao. Ny fahamarinana no ampitsaharo ny fahotanao. Mialà amin'ny fahotanao ianao, niteny izany Daniela. Mila miala amin'ny fahotanao ianao. Izany hoe le fieboeboana dia fahotana. Ny fireharehana dia fahotana. Tsy avy amin'i Jesosy. Amen. Ary ny fiantrana ny mahantra no ento mampitsahatra ny helokao. Inona no tenenin'i Daniela eto? Manomeza ho an'ny mahantra raha manana ianao. Manomeza ho an'ny sahirana raha manana ianao. Na io volantsika io anie tsy antsika e. Tsy antsika io. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny an'ilay mpanankarena hoe amidio ny fanananao. Omeo ny malahelo. Fa nahoana ilay mpanankarena nanjombona ny tarehiny satria tsy foiny ilay fananana. Tahaka an'izay ihany koa, iza ilay mpivady anankiroa ilay maty? Le nandainga amin'le vola, le nandainga amin'le vola nanafenany. N'inona daholo zany? Le fitiavam-bola. Amen. Inona ny nanaran'ny Tompo? Ny nanaran'ny Tompo azy dia ny nanaran'i Daniela azy hanome ny mahantra. Mila manome tsika ny sahirana amintsika. Manome amin'ny fo madio indrindra ianao omen'i Jesosy. Dikan'izay hizarako ianao ho an'ny hafa. Fa be dia be ny manankarena tsy mahafoy. Tsy mahafoy. Manana dia mieboebo, ny mahantra mandalo eny dia tsy jereny akory firifiry ny manankarena ankehitriny ry havana. Firifiry ny manankarena. Haleloia. Inona ny ao anatin'ny fanahin'ny fieboeboana fanahin'i Losifera? Misy ary ohatra hoe mampiasa olona izy, manankarena izy, fa ataony tsinontsinona na io mpiasany io. Ho adinon'Andriamanitra an'izany isika, ho adinona na io mpiasa nampiasanao io, ho adinon'Andriamanitra ny nataonao rehetra. Ny olona ampiasainao io adinon'Andriamanitra amin'io ianao. Alléluia. Fandrao mba hampaharetina ahy ny fiadananao. Mbola niteny ihany izany Daniela eto hoe, niteny Daniela eto hoe, ianao izy mandehana amin'ny fahamarinana, dia le fialana le fieboeboana, ary manomeza ho an'ny mahantra. Izay izany no tenenan'ny Tompo azy. Satria nanana izy fa tsy nanome ny sahirana. Amen. Manana ianao na ohatr'inona anananao, zarao ho an'ny tsy manana. Ny kely anananao afaka anomezanao. Amen. Misy ary fotoana efa hoe tsy misy ianao an, misy mangataka, omeo tsy maninona. Oneran'i Jesosy iny. Onerany rehefa amin'ny fotoana, rehefa amin'ny fotoana tsy manana ianao, hitan'i Jesosy fa omeny ihany koa ianao. Haleloia. Aza mijery zany daholo le fitiavan-tena manko, zany daholo le fitiavan-tena, fa na misy kely aminao na eny an-dalana ozy ianao fa ty kely sisa volako ty zany mbola omeko anazy, omeo fa tsy maninona na tsy na tsy hihinana ary ianao, zay le fitiavana, na tsy mihinana ianao tsy maninona, amen, misy fotoana fa kely sisa ny anahy mbola omeko, amen, tsy hoe mirehareha za anatin'izay fa mizara zany eo. Fotoana tsy mihinana, fotoana tsy manana. Fa tsy mi-compte amin'izany intsony izany ianao. Tsy jerenao iny, fa jerenao io misy mangataka ity. Omeo. Alléluia. Amen. Aleoko izaho tsy mihinana toy izay ilay olona eo tsy hihinana. Fa io anie voasoratra ao amin'ny bokin'ny souvenir e. Voasoratra ao ireny, tsarovin'i Jesosy amin'izay ianao rehefa misy fotoana tsy hanananao. Alléluia. Ah, manao miracle Jesosy io, manaraka antsika io miracle io, manaraka. Misy fotoana. Efa noteneniko eto foana angamba zaraiko zay hoe misy fotoana za misy efa misy tsy satria tsy ampy ohatra ny vola mandrapahatonga ny faravolana de misy efa tsisy sakafo de mandeha mandeha ihany tsy mieritreritra hoe inona hohaniko inona zao lasa za tampotampoka kasihin'ny Tompo ny olona ao am-piasana manome vola ahy. Ohatra zany ny fiainan'Andriamanitra rehefa ianao zany hoe mi-concentré amin'i Jesosy tsy manahy ianao, tsy manahy. Alléluia. Olombelona anao mety misy indraindray ianao mety hoe sahirana, indraindray ianao miasa loha fa tsy de hoe mifikitra amin'iny loatra de hitomany de hanino non. Alléluia. Fa Jesosy tsarovy fa zany tsy manana izany izao Jesosy fa hain'i Jesosy manome an'io. Taloha zaho tena nihazakazaka, efa tsy misy zany aho. Mihazakazaka, mihazakazaka tsisy hohanina aho Jesosy indrindra rehefa sakafo. Fa amizao efa tsy mivaky loha intsony. Na lany ny gaz tsy mivaky loha za. Alléluia. Ze isiako no ihinanako. Fa ny mahagaga anahy, anaovako an'izay dia misy manome foana. Amen. Ka mahafoiza zany ianao zavatra, mahafoiza izay anananao manomeza. Na io tsy voatery mahantra ary. Misy olona tokony azonao omena, omeo. Rakitra ao an-danitra ao io rakitra anao. Misakafo ianao, manomeza. Mihinana ianao, manomeza. Za aloha tsy haiko mamehy tanana zany, tsy haiko. Tsy haiko. Tsy haiko Jesosy mahita, tsy haiko mamehy tanana zany. Misy mitaraina amiko ka manana aho tsy zakako zany. Alléluia. Raha tsy hoe tena afa tsisy raisina angamba no tsy hitako anomezana. Fa misy aho ka misy mitaraina, zakako za fa dia omeko, zaraina. Amen. Amin'izay fara-pananako, izay anananao zarao. Izay zany no tenenan'i Daniela tamin'i Nebokadnezara teto. Andininy faha-25, izany rehetra izany no nanjo an'i Nebokadnezara mpanjaka. Izany rehetra izany no nanjo an'i Nebokadnezara mpanjaka, ary nony afaka 12 volana, dia nitsangantsangana teo an-tampon'ny tranony tao Babylona izy. Eo izany, eo izany Nebokadnezara, efa nitsangantsangana izy tao amin'ny tranony, dia afaka 12 volana. Andriamanitra tsy manao zavatra tampoka hoa, fa nomeny fotoana mihitsy Nebokadnezara eto, nandritra ny un an, nandritra ny iray taona, 12 volana izany iray taona. Ary ny mpanjaka niteny ka nanao hoe, Fa 27, tsy ity va ny Babylona lehibe, izay nataoko ho lapan'ny fanjakana tamin'ny haben'ny heriko, mba ho voninahitry ny fahalehibiazako. Izay ilay tsy tian'Andriamanitra izay. Tsy tian'i Jesosy izay. Alléluia. Ilay fireharehana. Jereo ange fomba fiteniny eto e. Jereo tsara fomba fitenin'i Nebokadnezara eto. Tsy ity va ny Babylona lehibe izay nataoko ho lapan'ny fanjakana tamin'ny haben'ny heriko mba ho voninahitry ny fahalehibiazako. Voninahitry ny fahalehibiazana hoy izy. Tsisy lehibe afa-tsy Andriamanitra. Niniana toerana misy anao, ny asa misy anao, miteny eto anatrehany, eto anatrehan'Andriamanitra miteny amintsika izany hoe ny lehibe dia Andriamanitra irery ihany, ny voninahitra dia an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Aza mirehareha amin'ny fahaizana anananao na ny diplôma misy anao na ny harena anananao na ny toerana misy anao. Aza mirehareha amin'io ianao. Satria Andriamanitra no nanome anao an'io. Izy no nanome anao an'io toerana io. Tsy anao mihitsy io fa Jesosy nanome anao. Alléluia. Na io fananana ny azonao io Jesosy nanome an'io. Tôbila io Jesosy nanome an'io. Fa raha hoy izy Jesosy androany ny alaiko aminao dia alainy. Hoy. Hoy Jesosy, androany ravako io dia rava. Amen. Maro be mieritreritra fa amin'ny heriny no ahavitany ny zavatra rehetra ataony. Na io hery ananantsika ahafahantsika miasa io, iza manome an'io? Jesosy. Afaka niasa antsika nandray vola raha tsy nomen'i Jesosy hery sy vatana, saina, fanahy. Izy no manome fofon'aina, Izy no manome aina ivelomana. Misy anie olona tsy afaka miasa intsony. Misy olona malemy, misy olona mandeha amin'ny seza roulant, misy olona tsy manan-tongotra, tsy manan-tanana. Nefa izaho sy ianao mbola omen'i Jesosy an'izay rehetra izay. Nefa antsika hoy izy ny halehiben'ny heriko izy, hoy izy Nebokadnezara izy, ny halehiben'ny heriko nahavitako an'ity fanjakan'i Babylona ity, tsy halehiben'ny herinao mihitsy nahatonga anao ho ingénieur, nahatonga anao ho docteur, nahatonga anao ho général, ho colonel, fa ny herin'i Jesosy nanome anao an'io. Amen. Mahita ny olona ankehitriny amin'ny rehareha. Mirehareha amin'ny fahaizana. Izany daholo hahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Satria efa mirehareha diso tafahoatra loatra. Inona le hazo le mikapa ny lanitra, le fireharehan'olombelona. Efa te hitovy amin'Andriamanitra. Hitantsika le manao robot efa hitovitovy amin'Andriamanitra hamboatra olona. Hanao robot. Ampitenenina le robot. Le robot no lasa mitana orinasa. Any Chine zao ny robot efa mitana orinasa. Io tsika telo janvier zany fireharehana. Hamboatra olona. Zany ange. Manina koa tsy atsangantsika koa le olona maty reny. Raha haintsika. Fa tsy vitantsika zany fa Andriamanitra rery ihany. Amen. Jesosy rery no mampitsangana ny maty. Alléluia. Misy mirehareha manova ny tenany, manova an'io vatana io. Ovainao ny vatanao, ovainao ny tarehinao, endahanao ny tarehinao fa anao te ho fotsy. Izay nahazo an'i Michael Jackson. Aiza izy amin'izao? Aiza? Aiza ny hafarany? Fireharehan'ny zanak'olombelona. Aleloia! Ny lahy miova lahy, ny vavy miova vavy. Izao izao fahamasinan'ny lehilahy sy ny lehilahy, vehivavy sy ny vehivavy. Hamasina, ah c'est le monde, monde nouveau, efa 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 mivoatra ny fiainana, mivoatra mankaiza? Mivoatra mankany amin'ny fahaverezana. Eto amin'ny teny hoe mivoatra mankany amin'ny fahaverezana. Aza manaraka an'izany tsika kristiana. Aza manaraka an'izany. Haleloia. Mijoroa amin'ny marina. Mijoroa amin'ny fahamarinana. Amen. Avelao ianao izay tiany atao ireo fa samy handray amin'ny valin'asany tsirairay avy. Fa aminao manokana aza manaiky. Na ny toerana misy anao na ny fiangonana misy anao ho hamasinan'ny lehilahy sy ny lehilahy sy ny vehivavy sy ny vehivavy. Aiza zay, zany efa fireharehana hoe zay koa anie mahavita e. Tsy ny lehilahy sy ny vehivavy, inona namboarin'Andriamanitra? Adama sy Eva. Lehilahy sy ny vehivavy namboarin'Andriamanitra mpivady. Amin'izao amin'izay manova amin'izay koa ny olombelona, lehilahy sy ny lehilahy, vehivavy sy ny vehivavy. Fireharehan'olombelona. Efa te hitovy amin'Andriamanitra. L'esprit de qui? L'esprit de Satana. L'esprit de Lucifer. Fanahy Lucifer. Amen. N'accepte pas. Aza manaiky an'izany tsika. Manetre tena foana no trean'i Jesosy. Mijoroa foana amin'ny marina. Amen. Aza manaiky an'ireo fivoarana e, efa mivoatra anie, efa efa ny firenena Europe anie, efa ny firenena Amerika anie, Amerika zany tsy tsisy vy tsony any, tsy manahaka hoe fiainana any, hazakazaka lava, zay mampalahelo hoe de hanaraka an'izany koa ny tsika tsika afrikana. Amen. Andriamanitra mifaly amin'izay rehetra nataony amintsika. Simple, simple, Jesosy simple. Fa io fivoarana hitantsika io, iza manao an'ireo? Io ny préparation ton antichrist. C'est la préparation de l'antichrist. Ny manankarena ihany no hanjaka. Fa tsy ny manankarena mihitsy hanjaka amin'ity tany ity. Tsy ny manankarena mihitsy. Izay masina no hanjaka amin'ity tany ity. Izay marina no hanjaka amin'ity tany ity miaraka amin'i Jesosy Mpanjakan'ny mpanjaka. Haleloia. Hoy izy hoe mba ho voninahitry ny fahalehibiazako. Mieritreritra izany Nebokadnezara eto an, fa ny fanjakana dia azy. Azy ny fanjakana dia izy no manjaka, izy no mirehareha, izy no manao izay tiany atao. Manam-petra ihany izany rehetra izany. Ny voninahitry ny tany manam-petra ihany, fantatsika tsara. Voninahitry ny tany dia ho lo, ho levona, ho potika. Amen. Hum. Voninahitry ny tany. Raha mbola teo am-bavan'ny mpanjaka ihany ny teny, dia nisy feo latsaka avy tany an-danitra nanao hoe, Ry Nebokadnezara, mpanjaka, ianao indrindra no hanaovana hoe ny fanjakana niala taminao. Amen. Ianao mihitsy io Jesosy, ianao mihitsy no tenenina io. Satria tsy nibebaka mihitsy Nebokadnezara. Tsy nibebaka izy. Fa vao maika nirehareha. Vao maika hoe anah ty fanjakana ty. Endrey zany halehibeazan'ny halehibeazan'ny fanjakako. Ça, cette parole, io zavatra noteneniny io, teny fireharehana be. Izay teneniko hoe mila mitandrina antsika amin'ny fomba fitenintsika ihany koa. Raha vao misy fireharehana, tsy eken'Andriamanitra ary mahatezitra azy. Mila izany hialantsika. Satria ny olon'izao tontolo izao no mirehareha. Ny olon'izao tontolo izao no mirehareha ohatr'izany. Hitantsika le lehilahy, le mpitandrina tsy marina, ilay vehivavy miady vatra tamin'Andriamanitra isan'andro isan'andro, satria le mpitsara, le mpitsara nirehareha tsy natahotra olona, tsy natahotra an'Andriamanitra. Izany daholo le fireharehana. Ah, omeko rariny ihany io fa na dia izany afa manadala isan'andro ohatr'izany ataon'ny mpanankarena ireny. Ohatr'izany ataon'ireny olona manamboninahitra ireny. Manadala isan'andro tsy tonga aty foana. Teo fa omena azy le zavatra tadiaviny. Tsy fantany fa Andriamanitra namaly vavaka. Mirehareha izy androany. Ny rahampitso tsy fantany. Ah. Reny olona manankarena miasa amin'ny bureau reny tsy mijery olona reny. Androany aho miteny anao, mibebaha anao raha anatin'izany. Tsy mijery olona raha tsy olona manolotrolotra azy vola vao zay jereny. Misy kolikoly zay vao raisiny. Fieboeboana, fitiavam-bola, zany hita maneran-tany, maneran-tany. Amen. Aza manaraka an'izany tsika kristiana. Aza manaraka an'izany. Amen. Hitondra makaiza le vola? Hitondra makaiza? Zavatra mihetsika azy iray rehetra rehetra, vola, vola, kolikoly, any amin'ny mpitsara, any amin'ny bureau, ze andehananao vola. Misy farany zavatra rehetra. Inona mahatonga hoe vola vola? Te ho lehibe, te ho lehibe, te hanana, te hanana, te hanana. Fireharehana, fieboeboana, ho kapaina Andriamanitra amin'izany. Aleloia. Hoy izy hoe ho simbaina, simbainy aloha hanamboarana azy mba hanetren-tena. Amen. Andininy faha-29, Fa horoahina hiala amin'ny olona ianao, ka ho any amin'ny bibidia ny fonenanao. Hampihinanina ahitra toy ny omby ianao, ary fetr'andro fito no holaniana aminao, ambara-pahafantatrao fa ny Avo Indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona, ka manome izany ho an'izay tiany. Any amin'ny biby ny hiafarany. Andininy faha-30, Tamin'izay indrindra no nahatanterahany izany tamin'i Nebokadnezara, fa noroahina niala tamin'ny olona izy ka nihinana ahitra toy ny omby, ary ny tenany dia kotsan'ny andon'ny lanitra ambara-paniriany volony ho toy ny an'ny voromahery ary ny hohony ho toy ny an'ny vorona. Eto amin'izay, rehefa avy niteny an'io Nebokadnezara, nesorin'Andriamanitra niala tao, dia tany anaty ala. Tany izy nihinana hanim-biby fihinan'omby no haniny. Indraindray inona mahatonga ny olona ohatra hoe nanan-karena izy dia nietry tampoka. Kapoka Andriamanitra ireny fa izy misy indraindray tsy mahatsapa. Fa ny mahatsapa tena mibebaka. Nanan-karena izy dia nikorosofana tampoka. Kapoka Andriamanitra. Aleloia. Indrindra ny mpanan-karena izay tonga Jesosy niteny hoe sarotra izy hidiran'ny manan-karena amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tena marina sarotra. Noho ny hidiran'ny rameva amin'ny vody moramora kokoa hidiran'ny rameva amin'ny vody fanjaitra. Ka tsika mbola hiazakazaka amin'ny harena ihany koa. Dia mora voafitaka ny satana amin'izay. Alléluia. Jereo ny fiainan'i Davida. Davida nahafinaritra mpanjaka izy fa tsy nijery an'ireo fananany ireo Davida, tsy nijery an'ireo. Humble Davida. Humble, izay mihitsy no tena nankasitrahan'Andriamanitra taminy, manetry tena be Davida. Raha vao ianao tsy manana fanetren-tena dia tena hoe ahetrin'Andriamanitra ambany dia ambany. Ka manetre-tena foana izany amin'ny ataontsika rehetra. Manetre-tena, maneke amboarina. Amen. Andininy faha-31. Ary efa tapitra ny andro, izaho Nebokadnezara nanandratra ny masoko tamin'ny lanitra. Aleloia. Izay no ilain'i Jesosy amintsika. Nahatsiaro tena nibebaka izy eto. Ary nody tamiko indray ny saiko, ka dia nisaotra ny Avo Indrindra aho, ary nidera sy nankalaza izay velona mandrakizay. Oh, aleloia! Mba ho tahaka an'izany isika rehetra. Nanandratra ny masony tany amin'ny lanitra izy nahatsiaro hoe diso, nifona, nibebaka. Nankalaza an'Andriamanitra izy. Nanomboka teo izy, nody izy ny saiko, nisaotra an'Andriamanitra izy dia nankalaza azy. Alléluia. Ka ianao mirehareha amin'io fanananao io. Mirehareha ianao fa manam-bola. Mirehareha ianao fa anananao ny rehetrarehetra. Manana diplôme ianao. Manana trano luxe ianao. Manetre tena. Manetre tena. Amen. Aoka ianao tsy ho velona ho an'ny tenanao intsony fa velona ho an'i Jesosy. Ny fanapahany dia fanapahana mandrakizay ary ny fanjakany hahatratra ny taranaka fara aman-dimby. Ary ny mponina rehetra ety an-tany atao tsinontsinona ary manao izay sitrapony amin'ireo marobe any an-danitra sy amin'ny mponina ety an-tany izy. Ary tsy misy mahasakana azy na manao aminy hoe inona no ataonao. Ah, niaiky Nebokadnezara eto a. Tena hoy izy izy eto hoe, ary ny mponina rehetra ety an-tany izy atao tsinontsinona, ary manao izay sitrapony amin'ireo maro be any an-danitra sy amin'ny mponina ety an-tany izy. Iza io Jesosy teneno io? Jesosy izany hoy izy mandidy sy manapaka any an-danitra sy ety an-tany. Izay ilay hoe izy no andohan'ny lohalika rehetra any an-danitra sy ety an-tany hatrany ambanin'ny tany. Any ambany ranomasina mandohalika eo anatrehan'i Jesosy. Any ambanin'ny tany, any amin'ny helo mandohalika eo anatrehan'i Jesosy. Alléluia. Niaiky Nebokadnezara fa tsisy izy fahefana mihoatra an'io fahefan'Andriamanitra io. Ka ianao mpitsara place misy anao, hoy izy ianao za tena manam-pahefana, za mandidy sy manapaka, za président, zao zao, zao zao, le zao zao kapain'i Jesosy io. Amen. Dia manaraka an'izany ihany koa ny fiangonana. Ny fizahozaona manjaka ao anatin'ny fiangonana. Mila ialantsika izany. Mila hibebahantsika. Amen. Tsisy fireharehana ao amin'i Jesosy. Tsisy hoe za no tena mahavita azy. Za no tena ambony. Za no tena mandidy sy manapaka. Za no tena be hosotra. Za no mpaminany. Za no zao. Tsisy amin'izany amin'i Jesosy. Amen. Mila mihetra zany tsika amin'ny rehetrarehetra izay omen'i Jesosy antsika. Ny toerana omen'i Jesosy antsika dia mila manetry tena antsika. Jesosy dia nanetry tena tety a. Nanetry tena izy. Izany ihany koa ny lalana arahantsika kristiana. Mila arahantsika izany lalana izany. Manetre tena foana ianao izany amin'ny asa rehetra ametrahan'ny Tompo anao. Aza mirehareha. Hoe izany lehibe izany ma tsisy lehibe ao amin'Andriamanitra. Mifanaja antsika ao amin'Andriamanitra. Mifanaja fa ny haja sy ny voninahitra ny lehibentsika dia Jesosy. Misy ny zoky ara-panahy hajaintsika. Misy ny zaza ara-panahy hajaintsika. Amen. Fa ny fireharehana sy ny zozoana dia tsy avy amin'i Jesosy. Mihitsika izany e, zanaka zao e, zao zanaka pasitera, zao zanaka vice président, zao zanaka zao. Tsisy an'izany ao amin'i Jesosy e. Tsisy hoe zanaka zao a, zanaka zao a. Izay nahatonga an'ireo Fariseo sy mpanao lalàna hoe, Izay zanaka an'i Abrahama, rainay Abrahama. Raha rain'i Abrahama nareo, raha zanak'i Abrahama nareo i Jesosy, dia ny nataon'i Abrahama no ataonareo. Tahaka an'izay koa tsika. Raha raintsika milaza tsika hoe pasitera, raha miteny tsika hoe mpiandry, raha miteny tsika hoe vice président, adjoint zao, zozo sekretera, ohatra ty ohatra ty, tsy haiko intsony hoe inona ny place eo amin'ny fiangonana. Raha zanaky ny Ray anao dia mila mandeha araka ny lalan'i Jesosy. Satria tsy hoe raha pasitera mamako dia za koa ty pasitera koa zao dia pasitera ray aman-dreniko zany ohatra papako mamako dia za koa andeha hiakatra any an-danitra satria pasitera reo na mpaminany reo dia za koa andeha ho any an-danitra tsia. Samy mandray ny valin'asany. Amen. Samy mandray ny valin'asany tsirairay avy. Tsisy akatranotrano ao amin'i Jesosy ao. Tsisy. Amen. Tsy hoe ry zanaka ny anona ry tena ho vonjeko ry hoy Jesosy satria zanaka ny anona. Non. Raha ianao anatin'ny fahotana ka na zanak'iza ianao na zanak'iza ianao, na zanaky mpaminany ianao indrindra fa anatin'ny fahotana ianao, dia ianao mandray an'izay valin'asanao izay. Na koa raisiko ohatra hoe ah, ny mpanompon'Andriamanitra ny pasiteranay ah, tena manao hosotra be, tena mitory be, tena malaza be, tena manan-trano be, tena hoe vato, ino ma ty, ny trano fiangonanay tena miroborobo be. Fa raha ianao tsy mandeha araka sitrapon'Andriamanitra, tsy hiakatra any an-danitra. Tsy io mihitsy ny havoavonjenao, zay le hoe ny anarana sy ny titre, tsy io mihitsy. Alléluia. Eh, je vois l'église maintenant eh. Eh. Ah, za manaraka an-dry an. Ry mpanompon'Andriamanitra ry tena mahay, ah za tena manaraka an-dry dia izao. Nefa ianao mihitsy tsy manaraka le zavatra tenenina. Nefa ianao mihitsy tsy mankatò le tenin'Andriamanitra. Dia ho voafonja ve ianao amin'izay? Amen. Zany daholo le fieboeboana tsy makaiza, firenena tsy makaiza. Alléluia. Tsy ny anaran'io fiangonana andehananao mihitsy no vonjy anao, na ny anaran'io pasitera rahanao mihitsy no vonjy anao, na ny anaran'ny chaîne YouTube andehananao jerenao mihitsy no vonjy anao fa le dianao. Amen. Le lalanao mahitsy. Izay no idirantsika amin'ny lanitra. Amen. Izay nataonao no hitsarana anao. Izay nataoko no hitsarana ahy. Aleloia. Andininy faha-34, Koa amin'izany, izaho Nebokadnezara midera sy manandratra ary mankalaza ny Mpanjakan'ny lanitra. Aleloia! Rehefa tsika mahay mankalaza an'i Jesosy io, amen. Rehefa tsika mahay manome voninahitra Azy hoe za Jesosy ô, tsy izaho intsony no velona. Jesosy ô, esoro amiko ny fireharehana. Jesosy esoro amiko ny titre, esoro amiko izany Jesosy ô, ataovy humble eo anatrehanao aho, ataovy olona tsotra eo anatrehanao aho. Je mahita za, misy olona ohatra zao misy olona mamaly, ah ho hita tsisy andraikitra an'izao video zao, raha tsisy andraikitra an'izao video zao, raha an'i Jesosy, raha an'i Jesosy, mangina. Ka ao anatin'izay zany, tsy hoe tsika raha mivavaka dia mirehareha. Mivavaka tsika zao ohatra hoe miteny eo tsika zao hoe, miteny zao tsika ohatra hoe mivavaka, ho hitany tsara zao ny ataoko azy, ho hitany tsara zao, fa za manan'Andriamanitra sy ny sisa sy ny sisa. Mivavaka ve ianao ho an'ilay olona sa misy rankine ao hamaly faty an'ilay olona? Amin'izay fotoana izay tsisy valim-bavaka ho azonao eo. Amin'izay fotoana izay fireharehana fieboeboana. Andriamanitra tsy mamaly ao anatin'ny fieboeboana. Hoy izy eto hoe, ary araka ny rariny ny lalany, ary izay mandeha amin'ny fiavonavonana, fiavonavonana dia hainy haetry. Amen. Tsy hoe Jesosy niteny hoe ianareo hangina fa za hiady ny adinareo. Tsy midika zay. Andeha hirehareha anao. Izaho hitany tsara zao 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 zao. Zaho hitany tsara fa zao ataoko azy. Hitany fa za manan'Andriamanitra. Amin'izay fotoana izay misy fireharehana ao. Fa mila mitandrina zany. Amen. Mila mitandrina. Dia amin'iny fotoana iny ianao manana rankine, manana ohatra hoe alahelo amin'ny olona ianao. Sahala hoe ao anatin'ny fonao zany te hamaly faty an'ilay olona dia takonanao amin'ilay vavaka. Tsy mety amin'izay fotoana izay. Fieboeboana foana amin'izay fotoana izay, fireharehana foana amin'izay fotoana izay. Amen. Fa ianao sady mivavaka ho an'ilay olona, mifona ho an'ilay olona no entinao amin'i Jesosy. Dia amin'izay fotoana izay Andriamanitra mamaly. Izany daholo izany indraindray tsy azontsika valim-bavaka. Ny fireharehana, ny fizahozahoana, tsy mahay manetry tena. Izany daholo izany mahatonga an'ny Tompo izany mampietry antsika. Tiany hietry ambany dia ambany tsika, ampietreny ambany dia ambany. Amen. Aoka izany hiala amin'izay fireharehana izay tsika. Mila miala amin'izay fireharehana izay zany izao sy ianao. Satria ny fireharehana dia tsy avy amin'Andriamanitra, fa avy amin'i Satana. Ka ny olona mirehareha dia ahafantaranao azy zany, ary io fanahin'ny fireharehana io zany miditra tsikelikely. Miditra tsikelikely ao anatinao. Misy indraindray tsy arakinao ilay izy. Miditra tsikelikely. Fa rehefa manomboka misy fiovana, misy fiovana zany, dia mitadiava ny Tompo, io Fanahy Masina mibitsika foana aminao. Jesosy ô, arovy aho tsy ho tafalatsaka amin'ny fireharehana. Jesosy arovy aho tsy ho tafalatsaka amin'ny fieboeboana. Alléluia. Efa mangataka amin'ny Tompo foana zany tsika, mangataka amin'i Jesosy foana tsika, dia Jesosy mihaino, mihaino anao Izy, manamboatra anao Izy. Amen. Amboarina ianao, tefena ianao, amen, dia mahay manetry tena. Aleloia, satria izay nambarako antsika izay, izay ny tantaran'i Nebokadnezara mpanjaka, dia ny fireharehana teo aminy, nikapohan'Andriamanitra azy. Kapohan'Andriamanitra izy, dia nahatsapa tena izy nibebaka. Nahatsapa tena izy nankalaza an'Andriamanitra, nanome vonin'Andriamanitra, nanome voninahitra an'Andriamanitra hoe tsisy Andriamanitra afa-tsy io Andriamanitra, Andriamanitry ny Daniela io. Aleloia. Amen. Daniela dia nanetry tena. Daniela nanana fanetren-tena, izany no nanandratana azy. Tsika ihany koa izany mila manana an'io fanetren-tena io hanandratan'ny Tompo antsika amin'ny toerana misy antsika. Tsy mila mieboebo tsika. Alléluia. Na io amin'ny rehetrarehetra, ivelany, anatiny. Jeren'i Jesosy, manana fanetren-tena ve ianao? Haleloia! Tsy mieboebo foana. Kristiana ankehitriny mieboebo amin'ny anarana sy ny sy ny fahaizana sy ny sisa. Amen ny Tompo te hiteny antsika zany hiala amin'izay. Hiditra amin'ny fanetren-tena bebe kokoa. Hanetry-tena bebe kokoa. Amen satria tsika ho any an-danitra. Ny manetry tena no tafiditra any an-danitra. Ny manandra-tena dia hetrin'Andriamanitra. Ahetry ny ambany dia ambany. Aoka antsika zany hahay hanetry tena foana amin'ny fotoana rehetra. Amen. Sisa ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany ka dia samy mandray ny manandrify azy. Inona mbola fireharehana ao anatinao? Inona mbola toetra manjaka ao anatinao? Inona ny zavatra mbola hita ao anatinao? Fomba fiteny, fieritreretana, fitafy, toetra, izany rehetra izany misy fireharehana. Aleloia. Raha ianao ihany koa manana, mety hoe manan-karena ianao, manam-bola ianao, aleloia. Nefa tsy hainao manampy ny mahantra, tsy hainao ny mitondra an'ireo fa entinao fieboeboana, mila hibebahanao. Amen. Haleloia. Ny asan'Andriamanitra apetraky ny Tompo amintsika. Mila mahay manetry tena, manetry tena na ny asa ametrahan'ny Tompo antsika, ny titre ametrahan'ny Tompo antsika, mila manetry tena amin'izany. Amen. Satria tsy io mihitsy hidirantsika amin'ny lanitra, tsy io mihitsy. Haleloia! Fa Jesosy izay ao anatintsika, Jesosy izay arahantsika, io ilay mameno ny Fanahy Masina anatintsika, Izy no mitondra antsika ho hiakatra any an-danitra. Amen. Haleloia! Ao tsika amin'ny toerana anankiray, ao amin'ny fiangonana antsika, ao amin'ny mpiara-miangona antsika, ao amin'ny ministera itondran'ny Tompo antsika antsika, dia manana fanetren-tena. Amen. Tandremo fa io malatsaka mpanompon'Andriamanitra be dia be. Firiariana. Tonga dia ohatra hoe raisiko ohatra zao hoe manana toerana anankiray izy, fiangonana anankiray dia vitsivitsy ny olona ao dia te hisandratra haingakaingana. Esprit de comment on dit ça? De séduction zany séduire te hitovy amin'ny hafa raha vao zay zany tafiditra de mibebaha haingana ianao aza mihazakazaka te hitovy amin'ny hafa fa manimba anao haleloia mionona amin'izay ametrahan'ny Tompo anao place nametrahan'i Jesosy hoe zao a ato amin'izao scène zao a de mipetraka amin'izao aho manetry tena amin'izao toerana ametrahan'ny Tompo anah zao. Misy toerana ametrahan'ny Tompo anao ihany koa ny ministera mitondran'ny Tompo anao dia manetre tena amin'iny. Jesosy no manandratra anao tsikelikely fa tsy hazakazahana. Amen. Hafa indray ilay hoe mihazakazaka ho any an-danitra ny fanahinao. Indray hafa ilay manamboatra ny ara-panahinao, mandamina ny korontana rehetra. Fa ny resaka asa tompoko dia mila mana fanetren-tena. Amen. Ny asa itondran'ny Tompo anao. Ny asa ametrahan'ny Tompo anao na mpamafa tranom-piangonana ianao, manetre tena amin'izay. Fa ny Tompo no manandratra anao rehefa avy eo. Aleloia. Araka ny place rehetra ametrahany antsika. Fa raha vao ianao hoe ianona no hanao an'izao, za koa hanao. Nga izy ihany no mahavita an'iny, za koa ianao. Tafiditra rehefa nahay ny fieboeboana sy firiariana. Dia mahatonga fialonana, mahatonga fihatsaram-belatsihy. Haleloia. Ka mila zany tsika amin'io asan'Andriamanitra sy toerana ametrahan'ny Tompo antsika io, manetry tena foana, manetry tena foana. Jereo amin'izao mihazakazaka daholo ny olona amin'ny vy sy ny sisa. Non. Haleloia. Na ray ara mijery anao eo. Gloire à Dieu. Na roa mijery anao eo. Isaory Jesosy. Amen. Na ray na roa manaraka anao na telo. Isaory Jesosy. Za tsy mandà hoe mitaona fanahy ho any amin'ny ho any amin'i Jesosy tsika. Taona fanahy fa entina hampanetren-tena zany. Amen. Io Jesosy no mitondra ny olona anao tsikelikely eo aminao. Jesosy mitondra anao tsikelikely ary Jesosy manova an'ilay olona amin'izay hanovany ny tsirairay. Amen. Za zany tadidiko tsara hoe nanomboka teto olona anankiray manaraka anah foana teto. Ah, vao nampatsiahy Fanahy Masina anazy izany olona izany hoe olona anankiray izy manaraka anao foana. Tahin'ny Tompo ianao ary tena hoy izy Tompo hoe ahazo tombony bebe hosotra ianao. Tsy hoe tsy tiany rehetra fa rehetra rehetra tian'i Jesosy an. Fa hatramin'izay izay olona anankiray izay nanaraka teto foana. Amen. Hita hoe mangetaheta zany. Mangetaheta. Amen. Ka io zany mandeha tsikelikely ao amin'i Jesosy. Mandeha tsikelikely ilay toerana ametrahany sy itondrany anao. Tsy azo ihazakazahana hoe hitovy amin'ry aho, hanaraka an'ry aho, hanao an'ity aho satria nanao koa i anona dia ataoko koa ity. Dia amin'izay fotoana izay ianao tafalatsaka amin'ny fieboeboana foana. Fa miandrasa foana fitarihin'ny Fanahy Masina fa rehefa tonga eo tsy voasakana, tsy voasakan'iza n'iza. Amen. Alléluia. Andraso fa avy foana ny fotoana. Fa le hoe rombahana ny diran'ny lanitra, zay no ezakazahana. Mihazakazahana andaminanao ny fiainanao, ohatra zao miresaka eto hoe fireharehana mirerana dia miezaka anao amin'izay fotoana izay satria handrombaka anao hiditra ny lanitra. Ialana zany le fireharehana. Ohatra hoe tonga ny teny hoe mila madio am-po, miezaka anao manadio ny fonao dia izay le hoe mihazakazaka ho any an-danitra. Amen. Fa le asa sy le zavatra hitantsika ety amin'ny tany ity hitan'ny maso io zany mila mitandrina satria eo ianao tafalatsaka foana amin'ny te hitovy amin'ny hafa dia eo amin'izay ianao manao ny tsy fanao, manao ny tsy fanao ianao dia tafalatsaka amin'izay firiariana zay. Amen. Dia lasa miteny ianao miteniteny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ka hibebaka izany tsika ao anatin'izay rehetra voalaza teo izay. Izay rehetra nanandrify anao hibebaho amin'i Jesosy. Izay nanandrify ahy hibebahako ihany koa. Amen. Satria ny Tompo no manamboatra antsika io, Izy no manova antsika. Amen. Hibebaho izay rehetra hoe inona no mpanjaka manjakazaka ao anatinao. Inona mbola te hanjakazaka ao anatinao. Esory fa Jesosy no te hanjaka ao. Ento ao amin'i Jesosy. Mibebaha ianao fa aloha ny hibebahantsika, Fanahy Masina aloha angatahantsika. Fanahy Masina aloha iantsointsika. Satria ilay Fanahy Masina no mitondra antsika amin'ny fibebahana. Amen. Aleloia. Hivavaka antsika. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô midina eto Ianao. Fanahy Masina ô tariho amin'ny fibebahana izay. Fanahy Masina ô tariho amin'ny fibebahana izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Jesosy ô, ampatsiahivo anay izay rehetra voalaza teo. Ampatsiahivo anay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô ambarao ho ahy izay rehetra nanandrify ahy teo. Ambarao ahy Fanahy Masina ô hibebahako aminao. Ambarao ahy Jesosy ô, Fanahy Masina ô, Fanahy mahery, Fanahy mitondra anay amin'ny fibebahana. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, tariho amin'ny fibebahana izay, tariho amin'ny fibebahana izay, tariho amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ô, tariho amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ô, te handeha araka ny sitraponao izay, tariho izay fa tsy hainay na ny vavaka ataonay, na ny fibebahana ataonay, tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fibebahana izay. Tariho amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ô. Fanahy mahery. Tsy nomenao fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fibebahana izay. Tariho amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ô. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Tariho amin'ny fibebahana izay. Tariho amin'ny fibebahana izay. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, meo hery izay Fanahy Masina ô, meo hery izay hibebaka Fanahy Masina ô, atsapa ny fahadisoanay, atsapa ny fahalemenay, atsapa Jesosy ny fahadisoanay, Fanahy Masina ô fenoy, Fanahy Masina ô fenoy, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina. Fenoy fanahy fibebahana aho, fenoy fanahy fibebahana aho, Fanahy Masina ô midina. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina hitarika anay hibebaka, midina Fanahy Masina ô, ampahatsiahivo ahy izay rehetra nanandrify ahy teo Fanahy Masina ô, ampahatsiahivo ahy izay rehetra nanandrify ahy teo Fanahy Masina ô, ampahatsiahivo ahy Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, tarihy anay Fanahy Masina ô, tarihy anay Fanahy Masina ô, Mitariha anay Fanahy Masina ô, tariho izay amin'ny fibebahana, tariho izay amin'ny fibebahana Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina hitarika anay, midina hitarika anay, midina hitarika anay, midina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina, tariho izay amin'ny fibebahana, amin'ny fo torotoro, amin'ny fo torotoro, hahatsapa tena diso, hahatsapa tena meloka, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao manatreha, Fanahy Masinao tariho, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia. Tariho izay amin'ny fibebahana, tariho izay amin'ny fibebahana, tariho izay amin'ny fibebahana, Fanahy Masinao. Tariho izay amin'ny fibebahana, tariho izay amin'ny fibebahana, Fanahy Masina. Tariho izay amin'ny fibebahana, Fanahy Masina. Tariho izay amin'ny fibebahana, Fanahy Masina. Mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, Fanahy Masina. Hanombo ny nofonay, hanombo ny nofonay, hanombo ny fisainanay, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, midina amin'ny Fanahy Masina ô, midina amin'ny Fanahy Masina ô, midina meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay Fanahy Masina ô, fo torotoro hibebaka, fo torotoro hiaiky heloka, fo torotoro hiala amin'ny fahotana, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Midira Fanahy Masina ô, midira mamenoa anay, midira mamenoa anay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy ny fibebahana izay, fenoy ny Fanahy fibebahana izay, fibebahanay, hibebahanay, hialanay amin'ny ratsy rehetra, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, aoka Ianao meno anay, aoka Ianao meno anay, fenoy izay Dada ô, fenoy izay Dada ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, Fanahy mahery, Fanahy mahery, meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay, fo torotoro mibebaka, fo torotoro miaiky heloka, fo torotoro hiala amin'ny fiainan-dratsinay. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Aleloia, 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 aleloia. Amen, amen, amen. Andeha tsika amin'izao fotoana izao hibebaka. Fona amin'i Jesosy ianao izay rehetra nanandrify anao teo an. Hifonao ao amin'i Jesosy izay rehetra mbola ao anatin'ny firiariana amin'io tenanao io. Raha mbola misy firiariana ao anatinao, ento ao amin'i Jesosy. Raha mbola misy firiariana ao anatinao, ento ao amin'i Jesosy. Jesosy hanova anao. Jesosy hanova anao amin'ny toetra ratsy rehetra. Izy irery ihany mahay manova. Izy irery ihany mahay manova ry havana. Aleloia. Jesosy malala ô, manantona anao mibebaka izay amin'izao ora sy fotoana izao. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny firiariana izay mbola manjaka ato anatiko, ny amin'ny fiteniko Jesosy ifonako eto anatrehanao, raha misy ny firiariana, ny amin'ny fijeriko Jesosy ô, raha misy firiariana, ny amin'ny molotro Jesosy ô, teny rehetra naloako ny vavako, raha misy firiariana ifonako eto anatrehanao, ny fisainako, raha nisy firiariana ifonako eto anatrehanao, mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamindrà fo amiko Dada ô. Mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Dada malala ô, mamindrafo Jesosy ô, firiariana diso tafahoatra loatra, foana Dada malala ô, mamindrafo amiko, mamindrafo amiko Jesosy ô, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Viens Jésus prends la place sur moi. Jesosy. Fo. Lazain'i Jesosy. Oh, lazain'i Jesosy. Amin'izay rehetra nataonay tsy nifanaraka tamintsika. Fona Dada. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay Jesosy. Fona Dada. Fona izay Jesosy amin'ny fireharehana diso tafahoatra loatra. Mirehareha amin'ny fitafinay. Mirehareha amin'ny fiteninay, mirehareha izay Jesosy ô, amin'ny momba ny tenanay rehetra, Jesosy ô, mifona an'i Jesosy ô, mifona an'i Jesosy ô, mifona an'i Jesosy ô, mifona an'i Jesosy ô, fireharehana, diso tafahoatra loatra. Ifonanay Jesosy eto anatrehanao. Ifonako Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Ifonako Jesosy eto anatrehanao. Fireharehana rehetra. Ifonako Jesosy. Ny fieboeboana. Jésus. Ifonako eto anatrehanao. Ifieru. Baba sheka raba baba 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 baba. Ny fieboeboana amin'ny fiteny Jesosy. Ny fieboeboana amin'ny fieritreretana. Fieboeboana Jesosy ô. Nako eto anatrehanao. Nako eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Firariana. Fona Jesosy ô. Fizahozahoana. Fona Jesosy ô. Fona Dada. Fona Jesosy. Fona Dada. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy ô fireharehanay. Fona Jesosy ô mieboebo foana izay. Fona Jesosy ô. Fona zay Dada. Fona zay Jesosy ô. Mieboebo foana izay. Mirehareha foana zay Jesosy ô. Fona Jesosy ô, fa tsy mankatò teninao zay Jesosy ô. Tsy manaiky amboary izay. Tsy manaiky omby izay. Fona zay Jesosy ô. Fona zay Jesosy ô. Mieboeboana tsy mireharehana mamindrafo Jesosy ô. Jesosy ny fieboeboana rehetra vitanao Jesosy ô fony izay. Fona Jesosy ô mameboebo foana Jesosy ô. Fona fiteniko Jesosy ô na nisy fiariana. Fona Jesosy ô fijeriko na nisy fiariana. Amin'ny fitafiko Jesosy ô fitafiko Jesosy na misy fiariana. Fona Jesosy ovay izay Jesosy ô ovay izay Jesosy ô dia fahamarinanao hatrany. Jesosy malala manjary. Alléluia. Fona Jesosy ô fona Dada malala ô fona Jesosy ô fona Jesosy ô fona Jesosy ô fona Jesosy ô. Fona Jesosy fona fireharehana Jesosy. Fona Jesosy ô mitrako aminay. Fona zay Jesosy ô, fona zay Jesosy, dio zay Jesosy ô. Fona Jesosy ô, fona Jesosy ô, mirehareha. Jesosy. Fona Jesosy ô. Attire-moi, toi. Ne me laisse pas. Rehareha foana izay Jesosy ô. Rehareha foana izay Jesosy rehefa mahita olona. Rehareha izay Jesosy amin'ny fiteninay, fijerinay, fitondran-tenanay. Jesosy ô, fony izay vola natao. Je ne veux que toi. Oh, ria mosiaka ria momo. Haleluya, Fanahy Masina. Rien ne peut te remplacer. Oh, ria mosiaka ria momo. Dans tes bras, je suis rassuré. Yarabaseka rabaske rabaseka rarararabas. Montre-moi la voie. Mama seka rabaseka rababa. Toi. Tsako Jesosy. À toi. Oh, attire-moi. Fona zay Jesosy. Attire-moi à toi. Fona zay Jesosy. Fona zay Dada. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Ne m'abandonne pas, Seigneur. Ne m'abandonne pas, Seigneur. Ne m'abandonne pas. La voix, Papa. La voix. Les jalousies, l'hypocrisie. Papa, Jesosy esorina tao anatinay Jesosy. Ny fialonana rehetra. Fankahalana Jesosy ô. Voninahitra anatrehanao. Me ramène, oh oui, chantons-lui. Tu es tout. Je ne peux vivre, tu es tout pour moi. Fona Jesosy, fona Jesosy, fona Jesosy, fona Ria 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 ria. Era você ria baba. Oh ria você ria baba. Seigneur, tu es tout, tu es tout. Garde-moi, garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Près de toi. Oh oui, près de toi. Encore une fois, tout près de toi. Halleloia. Tout près de toi. Halleloia. Mbola hifona antsika. Comme un père. Mbola ao anatin'izay ihany tsika hifona satria ireny dia Andriamanitra kely ao anatintsika ireny. Garde-moi tout près de toi. Ny Andriamanitra kelintsika dia ireny tsika mbola manaraka mieboebo ny zavatry ny tany. Anisan'izany ny fitafintsika, ny fihetsikatsika. Alléluia. Ka ifonao amin'i Jesosy izay Andriamanitra kely narahanao, izay Andriamanitra kely nataonao voalohany amin'ny fiainanao, na io tenanao io ary, na io vatanao io ary, dia bebao amin'i Jesosy. Alléluia. Ka miteny hoe manomboka izao Jesosy ô, dia ataoko sacrifice ho anao ny tenako, ataoko sacrifice ho anao ny tenako, ka handeha araka izay teneninao ihany fa tsy izay tian'olona na izay hatsaratsara ny tenanao eo. Amen. Vavaka tsika. Jesosy malala ô, mbola mifona eto anatrehanao zay Jesosy ô, mifona manokana Jesosy ô, ny amin'ny. Fanahy Masina ô, manantona Anao izay mibebaka. Mbola nanantona Anao izay mibebaka Jesosy ô, satria be dia be ny Andriamanitra kely Jesosy ô tompoinay. Ny Andriamanitra kely Jesosy ô manjaka amin'io tenanay io Jesosy ô, ka tsy foinay esorina, tsy foinay ialana Jesosy ô, kanefa mampisaraka anay aminao izany Jesosy ô, ny amin'ny toetranay, ny amin'ny toetranay Jesosy ô. Oh Jésus, viens nous aider s'il te plaît. Haleloia. Jesosy malala ô. Mbola mifona eto anatrehanao izay Jesosy ô. Ny Andriamanitra kely rehetra izay ivavahanay. Ny Andriamanitra kely rehetra izay tompoinay Jesosy ô. Ny amin'ny toetranay Jesosy ô. Ny amin'ny fihetsikay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle de chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux. Jesosy À ô. tes pieds, Vonahako eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Raha mbola misy Andriamanitra kely tompoiko Jesosy ato anatiko, raha mbola ny vatako no tiako Jesosy ô mihoatra Anao, raha mbola Jesosy ô fitiavana izao tontolo izao no tiako mihoatra Anao, fona Jesosy ô, fona Dada ô, fona Jesosy ô, Rabosy. Yarabos, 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 yarabos. Andriamanitra kely izay tompoinay Jesosy amin'io tenanay io. Raha mbola izany Jesosy no nataonay voalohany amin'ny fiainanay Jesosy ô. Jésus, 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 Jésus. Jesosy ô. Eo fahotana izany manareo ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena, ny fitiavana lainga. Dia manjaka zao manjaka Jesosy ô. Oh, Deus. Basquera, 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 babá. Oria, basquera, Oria, carinha, babá. Era basquera, bagadu, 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 bagadu. Amen amen. Mbola hivavaka antsika. Mbola hifona antsika. Mbola mitoetra antsika io ihany hifona antsika. Esory amintsika le le fitiavan-tena tsy mahay miantra ny mahantra. Ifonao amin'i Jesosy. Mety misy mahantra mila anampianao raha olona sahirana fa ny nihodina ny laozanao izany. Ifonao amin'i Jesosy. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Jesosy malala. Foana izay Jesosy. Foana izay Jesosy. Foana Tompo malala. Mamindrafo Jesosy amiko. Mamindrafo Jesosy aminay. Jesosy ô. Mamindrafo. Mamindrafo. Jesosy ô. Ba-ba-ba-ba-ba. Ya ra-ba-ba-ba-ba-ba. Ona zay Jesosy ô. Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible, Seigneur. Fais-moi. ta prière. En effet, ta lumière poindra comme l'aurore et ta guérison germera promptement. La justice marchera devant toi et la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Que tu peux tout, et que rien ne t'est impossible. Ta gloire s'élève. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Lève-toi donc, sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Haleluia, haleluia, misaotra Jesosy, haleluia, haleluia. Mino aho fa nibebaka anao teo a ny amin'izay firiariana zay fizaozaona dia amin'izao fotoana izao tsika angataka ny rano Jesosy anadio atsika. Diovy amin'ny rano Jesosy ny tenanao a, diovy amin'ny rano Jesosy ny momba anao rehetra, fa Jesosy dia ny rany dia mahery, ny rany dia efficace ho an'izay miantso azy. Alleloia. Jesosy malala, mangataka ny ranao Jesosy rehetra, mangataka ny ranao Jesosy hamelona eto. Aoka Jesosy ny ranao. Ne valent plus rien pour moi. Jesosy, mangataka ny ranao zay, mangataka ny ranao zay. Ah, Jesosy. De chanter, ranao Jesosy. de déposer ma vie à tes pieds. Ranao Jesosy manadio anay, ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manadio anay, ranao Jesosy manadio anay. Je ranao veux t'adorer. Oui, t'adorer. Ranao Jesosy hidinety, ranao Jesosy anadio anay, ranao Jesosy anasa anay, ranao Jesosy anadio anay. Diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao Jesosy. Mila mantra atsika angataka ny rano Jesosy a. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina eto, rano Jesosy manadio anay, rano Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manadio anay, ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Lay rano zanak'ondry Jesosy kilema, rano zanak'ondry Jesosy kilema, rano zanak'ondry Jesosy kilema, ranao Jesosy manadio anay. Angatao ny rano Jesosy, angatao ny rano Jesosy, ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manadio anay, manomboka amin'ny loaka hatrany amin'ny faradio. Ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manadio ahy, ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manasa, rano Jesosy manadio ahy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manasa, rano Jesosy manasa, rano Jesosy manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ahy, rano Jesosy manasa, ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, ranao Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry. Fanadioman'asa, fanadioman'asa, Ran'i Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, fanadioman'asa Ray, fanadioman'asa Ray, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy manadio ahy, manasa ny Ranao, Ranao Jesosy manadio ahy, Ranao Jesosy manasa ahy, Ranao Jesosy manadio ahy, amin'ny ran'ny Zanak'ondry, amin'ny alalan'ny ran'ny Zanak'ondry. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy manasa ahy, Ranao Jesosy manasa ahy, Ranao Jesosy manasa ahy, Eo amin'ny Ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Tata. Ranao manasa anay. Ranao manadio anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manasa ahy. Ranao Jesosy manasa ahy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ranao manadio anay. Ranao manasa anay. Ranao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao manasa anay manadio anay. Manadio ny akanjonay. Adio ny akanjonay tasitasy. Dio akanjonay tasitasy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manasa. Sao ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ranao Jesosy. Sao ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manasa anay. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy manasa anay. Anao manasa. Anao Jesosy manasa anay. Diovy amin'ny ranao zay. Diovy amin'ny ranao androanay hatramin'ny faradinay. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Anadio. Anadio anasa anay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ta main puissante, merci les océans se déchaînent, je les traverserai Ariamos, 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 Je suis tranquille car tu es là. Oh Jésus seul, je me confie. Bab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 a. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, manadio manasa ahy, ranao Jesosy ô. Puissance, même si les océans se Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manodidina anay, ranao Jesosy ô manasa anay, ranao Jesosy ô manadio ny tenanay, ny vatanay, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manadio manasa ahy, ranao manadio manasa ahy, ranao, ranao, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Habite-moi. Ranao Jesosy anadio ty, ranao Jesosy, ranao Jesosy anadio ty, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Ta main puissante, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Ranao Jesosy. Père, tu domines les tempêtes. Ranao Jesosy manadio anay, ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manadio anay, ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manadio anay. Jésus seul, je me Ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy. Vont se calmer. Ranao Jesosy manasa anay, ranao Jesosy manadio anay, rano, rano, ranao Jesosy. Je les traverserai avec toi. Père, tu domines les Yakari yamakari yorgosh kigara bagari yakara bosh yakara baba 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 rano Jesosy, rano Jesosy, Même si les rano. Océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les Bakari bakari ori bas kigara ba yara bosh kigara baba baba rano Jesosy, rano Jesosy, Je suis rano Jesosy. Car tu Rano Jesosy, rano manasa anay, rano manadio anay, rano Jesosy, rano Jesosy. Je suis tranquille car tu es là. Haleluya, haleluya. Mbola angataka ny rano Jesosy foana atsika, angatao foana ny rano Jesosy amirana ameno ny toerana misy anao, ny trano misy anao. Angatao ny rano Jesosy ho feno, afafazo ihany koa ny rano Jesosy eny amin'ny arabe eny, tontolo eny, afafazo ny rano Jesosy. Haleluya, ranao Jesosy, ranao. Alléluia, gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia, Alléluia, gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Ranao Jesosy ô Ranao Jesosy andrafitra fa ny asa devoly efa maivila efa tsambina ranao andrafitra ranao Jesosy ranao. Louange à l'agneau. Ranao Jesosy, ranao Jesosy akorina amin'izao toerana izao, ranao Jesosy akorina amin'izao toerana izao, ranao Jesosy amin'izao video izao, ranao Jesosy amin'izao trano izao, ranao Jesosy amin'izao trano izao, partout Jesosy amin'ny toilette, amin'ny chambre, ranao Jesosy, raba sheka rabababa. Ranao Jesosy, ranao Jesosy ampamiko amin'izao toerana izao, ranao Jesosy ampamiko, ranao Jesosy ampamiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Amin'izay rehetra ampiasaiko amin'izao trano izao, ny akanjo, kiraro, meuble, téléphone, ny fil, ny rano Jesosy, télévision, rano Jesosy ampamiko, rano Jesosy ampamiko, rano Jesosy ampamiko. Louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu tout-puissant, éternel. Louange à l'agneau. Alléluia. Louange à l'agneau. Tu es saint. Atao foana ny rano Jesosy ameno anao a. Atao ny rano Jesosy a. Alléluia. Ranao Jesosy ô midina aty anaty. Ranao Jesosy ô midina aty anaty. Ranao Jesosy ô mameno ahy. Mameno ny vatako manontolo ny ranao Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko. Alléluia. Gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Afaho Jesosy izay afaho amin'ny rano. Tsy ovy amin'ny rano Jesosy ny loto rehetra miraiki-tapisaka ao anatinay. Afaho aminay. Afaho aminay Jesosy. Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau. Louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau. Louange à l'agneau. Tu es saint. Jésus, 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 Jésus. Ranao Jesosy ô mandrafitra an'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô mikoriana eto. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô midina eto. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô mamelona anay. Ranao Jesosy ô. Ilay ranjana fontsisy kilema. Ilay ranjana fontsisy kilema. Ran'i Jesosy ô mpamoka amin'izao toerana izao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Eny an-dalambe. Eny amin'ny habakabaka. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao le mahery. Ranao le masina. Ranao le misy avo. Ranao manontolo Jesosy ô. Daboka rehetra atao izy ô. Ranao Jesosy ô Fafy. Afafiko Jesosy ô. Fafiko ny ranao Jesosy ô. Amin'ny vatako manontolo. Amin'ny masoko, amin'ny lelako, amin'ny fisainako, amin'ny sofiko. Ran'i Jesosy amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Ran'i Jesosy amin'ny foko. Ran'i Jesosy amin'ny fisainako. Ran'i Jesosy. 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 Mikoriana eto ny ranao Jesosy. Koriana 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 eto ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Manodidina an'izao toerana izao, amin'izao trano izao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy. Koriana ny ranao Jesosy. Koriana ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio manasa, manadio manasa ny ranao Jesosy, manadio manasa ny ranao Jesosy, Ray Jesosy, diovy aho Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy mikoriana, ranao Jesosy mikorindra. Ranao Jesosy mikorina. Ranao Jesosy mikorina. Ranao mikorina Jesosy. Ranao Jesosy mikorina. Ranao Jesosy mikorina. Ranao Jesosy mikorina. Prends-les s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus. Oh, Jésus. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, amin'ny tenako, amin'ny vatako, ran'i Jesosy, amin'ny lamosiko, amin'ny sofiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina, ran'i Jesosy korina. Ranao Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny foko, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny foko, manadio ny tafio, adio ny foko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano. Rano. Shekarababa. Yakarabo Shekarababa. De ton Saint-Esprit, vienne et prenne le contrôle. Masina, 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 masina. Rano Jesosy. Rano Jesosy Ilay masina. Rano Jesosy Ilay masina. Mes soucis, Rano Jesosy. je dépose Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Nous t'appelons Père. Père, Père. Esprit de Dieu, esprit de peur, consolateur. Nous n'avons que toi, nous ne connaissons que toi, Esprit de Dieu. Notre secours, Tu es notre secours. Nous t'appelons, nous t'appelons. Halleloia. Misotro ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroy ny ranao a, rano Jesosy a, anadio ny YouTube Premium tenantsika. is up for YouTube. Anadio ny tenantsika. And video downloads. Tenantsika So you can watch anatsika cooking rehetra shows rehetra. as you eat aeroplane food. Try one month free of charge. Hosotrointsika ny rano Jesosy a, dia le rano Jesosy manadio ny tenantsika anatsika rehetra rehetra ao. Rano Jesosy anadio ny tenantsika rehefa sotrointsika. Manadio ny tasitasy rehetra ao anatsika. Alleloia. Amen. Sotroy ny rano Jesosy a. Anadio ny fanahinao. Amen. Jesosy ô, sotroiko ny ranao. Jesosy ô, sotroiko ny ranao. Ranao Jesosy ô, sotroiko. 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 Sotroy ny rano Jesosy a. Sotroy foana ny rano Jesosy a. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. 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 Rano Zanak'ondry sotroiko. Rano. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Raba sheka raba baba baba. Raba seka raba baba baba baba. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny anatiko rehetra. Manadio ny aretiko rehetra. Manadio ny fanahiko. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroy. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy ô rabaseka rababa. Ranao Jesosy ô sotroy. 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 Rano Jesosy sotroy. Rano Jesosy sotroy. Rano Jesosy manadio ny fanahiko. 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 Ranao Jesosy ô dio ny fanahiko. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Alléluia. Riariariariariariariariary. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Arrête de m'attaquer au nom de Jésus. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko amin'izao toerana izao. Sotroiko amin'izao toerana izao ny ranao. Rano zanak'ondry tsisy kilema. Rano zanak'ondry tsisy kilema. Rano zanak'ondry tsisy kilema. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Manadio manasa. Manadio manasa. Rano Jesosy eny an-dalambe. Rano Jesosy eny amin'ny fiara. Rano Jesosy eny amin'ny habakabaka. Rano Jesosy eny amin'ny ranomasina. Rano Jesosy eny an-tsena. Rano Jesosy any mpivarotra. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Range, range, range. Roshibadadadadadada. Tokony rano Jesosy, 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 rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Your glory fall. Hallelujah. Amen, amen. Fa voasotro ny ran'i Jesosy tsika. Angataka antsika ny afon'ny Fanahy Masina indrindra. Angatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina. Angatahantsika ny diloilon'ny Fanahy Masina. Dia avy eo ampandrosoantsika Fanahy Masina. Ampandroso an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainantsika. Dia avy eo tsika mandroaka ny asan'ny devoly sy ny maizina rehetra. Alléluia. Jesosy a. Mangataka ny afonao zay. Mangataka ny afonao zay Fanahy Masina. Mangataka ny afonao zay Fanahy Masina idina eto. Mangataka ny afonao zay Fanahy Masina idina eto. Mangataka ny afonao zay Fanahy Masina midina eto. Ninena tafika ataon'izy ireo Jesosy. Ny afonao Jesosy efa midina eto. Ny afonao efa midina eto Fanahy Masina. Ny afonao efa amin'izao toerana izao, Fanahy Masina. Ny afonao efa midina amin'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina, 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 afon'ny Fanahy Masina. Hidina meno anay, hidina meno anay, hidina meno anay ny afon'ny Fanahy Masina, hidina meno anay ny afon'ny Fanahy Masina. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina. Ny afonao mameno anay, ny afonao mameno anay, ny afonao mameno anay, ny afonao mameno anay. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny raba sheka raba ba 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 ba. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Midina eto ny afonao Fanahy Masina. Midina eto ny afonao Fanahy Masina. Midina eto ny afonao Fanahy Masina. Midina ny afonao Fanahy Masina. Midina ny afonao Fanahy Masina. Antsoy ny afon'ny Fanahy Masina hameno anao amin'ny tokantrano misy anao. Afonao Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Amin'izao toerana izao. Ny amin'ny trano, ny amin'ny plafond, ny varavara, varavarankely. Afon'ny Fanahy Masina fondation izao trano izao. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina midina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina midina Fanahy Masina. Fanahy Masina be, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Afonao Fanahy Masina midina eto, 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 afonao Fanahy Masina midina eto. Angataho feno ianao, feno ny afo ny tenanao manontolo. Angataho feno ny afo manontolo ny tenanao. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Oh, araba shekaraba. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Dado malala omeno anay. Afonao Fanahy Masina ameno anay. Afonao Fanahy Masina. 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 Afonao Fanahy Masina ameno anay. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina ameno anay. Afonao Fanahy Masina ameno anay. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Zay rehetra devoly miafokafona Jesosy ô. Zay rehetra sorcier miafokafona eto Jesosy ô. Efa niafonao manontolo. Afon'ny Fanahy Masina midina. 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 Erababobos. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina ameno anay. Ameno anay tsirairay avy izay tonga eto. Afon'ny Fanahy Masina. O raba seka raba baba. Afon'ny Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina ameno anay. Afonao Fanahy Masina mameno anay. Afonao Fanahy Masina mameno anay. Afonao Fanahy Masina mameno anay. Afon'ny Fanahy Masina. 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 Hidina ameno anay. Ameno anay amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny farany. Shekaraba karabo shekarababa. Yekarabo shekarababo shekarababa. Yarababo yakarababo. J'envoie les feux dans cette maison. Les feux dans cette maison. Les feux dans cette maison. Dans cette mur. Dans cette miroir. Les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Dans les fenêtres. Dans les la porte. Les feux, les feux, les feux, les feux devant la porte. Les feux des Saint-Esprit. Dans la toilette, dans la cuisine. Les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Aratao ny afon'ny Fanahy Masina ameno ny trano misy anao. Ils sont en train de soulever. Mais on va envoyer les feux au nom de Jésus. Les feux de Saint-Esprit. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Amin'izao toerana izao. Amin'izao trano izao. Izay tafitafoka rehetra ataonareo. Ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mandoro. Afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Jésus. Jésus. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mameno. Embrasse-moi ton feu, papa. Embrasse-moi ton feu, papa. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Les feux, les feux, les feux, les feux. Les feux de Saint-Esprit. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Les feux, les feux, les feux, les feux. Les feux de Saint-Esprit. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Yakarabos. Yakarabos. Yakados. Karabos. Yaradododododo. Oh, Fanahy Masina midina. Fanginda Alléluia. Angataka ny hosotry ny Fanahy Masina antsika dia ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ilay diloilo dia hosotra. C'est le manteau. Manteau de l'esprit. Puissance de l'esprit. Angatao zany ameno anao. Ameno anao ny hosotry rehetra, ny hosotry ny Fanahy Masina. Ilay diloilo. Ilay diloilo mahery. Alléluia. Diloilonao Fanahy Masina hidina eto. Ilay diloilonao meno anay Fanahy Masina. Ilay diloilonao meno anay Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Mamenoa anay. Mamenoa anay. Mamenoa anay. Fenoy ny diloilonao zay Fanahy Masina. Fenoy ny diloilonao zay Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina amin'io lohako io. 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 Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Hosoro ny diloilonao Adado. Hosoro ny diloilonao Fanahy Masina. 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 Ny diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao mena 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 Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Diloilonao Fanahy Masina mena amin'ny lohako eo. Diloilonao Fanahy Masina le hosotra ny diloilonao Dada malala. Ny hosotra ny diloilonao, hosotra ny diloilonao, hosotra ny diloilonao, hosotra ny diloilonao, hosotra ny diloilonao Fanahy Masina amin'ny lohako eo, amin'ny lohako eo. Diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina. Ameno anay ny diloilon'ny Fanahy Masina amin'io lohanay io, amin'io lohanay io. Diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina. Hosoro ny diloilonao Adado, hosoro ny diloilonao ny lohako Dado, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao. Lay diloilon'ny Fanahy Masina, lay diloilon'ny Fanahy Masina, lay diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina amin'io lohako io, amin'io lohako io, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina nositra ny lohako, diloilon'ny Fanahy Masina nositra ny lohako. Diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako, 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 diloilonao Fanahy Masinao, diloilon'ny hosotronao, diloilon'ny hosotronao, diloilon'ny herinao, diloilon'ny hosotronao, diloilon'ny hosotronao Fanahy Masinao, ameno anay, ameno anay, diloilon'ny hosotron'ny Fanahy Masina, diloilon'ny hosotron'ny Fanahy Masina, diloilon'ny hosotron'ny Fanahy Masina, lay herin'ny Fanahy Masina, lay herin'ny Fanahy Masina, ameno anay, ameno anay, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, hatramin'ny faladiako, diloilon'ny Fanahy Masina, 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 diloilonao Fanahy Masina, diloilonao nositray Fanahy Masina, diloilonao mena, diloilonao mena, diloilonao nositray, diloilonao mena, diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina. Mon âme te bénit, mon âme te bénit. Mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Mon âme te bénit, mon âme te bénit, mon âme te bénit. Diloilonao Fanahy Masina amin'io lohako io, diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina amin'io lohako io, diloilonao amin'io lohako io Fanahy Masina, diloilonao mahery, lay hosotrao mahery, lay afonao mahery, idilety Fanahy Masina, tsofo aho Fanahy Masina, tsofo rivo-baovao aho, tsofo rivo-baovao Fanahy Masina, hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao, rivo-baovao avy aminao, Fanahy Masina, tsofo rivo-baovao, tsofo rivo-baovao, rivo-baovao avy aminao, tsofo rivo-baovao, yarabobobobobo, yarabobobobobo, hosoro zay, hosoro zay Fanahy Masina, hosoro zay ny diloilonao, ny herinao, ny hosotrao, ny hosotrao Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, mihosotra ny Fanahy Masina amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny tenako manontolo. Diloilo ny Fanahy Masina, tsongo aho Fanahy Masina ô, tsongo izay rehetra matimaty anatiko hiverina aty amiko indray, izay rehetra nangalarina izy ireo hiverina aty amiko indray. Tsofy rivo-baovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo-baovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo-baovao Fanahy Masina. Lion de Juda, Dieu de l'univers, je sais que tu es là. Haleloia, haleloia. Angataka antsika Fanahy fiton'Andriamanitra. Angatao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Angatao ilay fito Fanahy fiton'Andriamanitra. Raha tsy feno ianao tsy afaka hiady amin'izy ireo. Tsy afaka hiady amin'izy ireo. Mahita olona, mahita olona, ils ont soulevé. Les sorciers, ils ont amené les manger. Fais attention quand vous dormez. Fais attention parce qu'ils sont en train d'amener les manger. Ils ont fait les manger, ils ont amené pour donner les gens. Ne mange pas ça. Aza mihinana. Ça, c'est l'œuvre de sorcellerie. Na amin'ny nofy io, na amin'ny ianao andavanandro amin'ny mikarakara sakafo dia mitandrema amin'ny sakafo hohaninao. Alléluia. Mahita ihany koa zaho teo mivavaka. Mahita zaho olona mijery fitaratra. Mijery fitaratra izy. Alléluia. On va envoyer le feu après. On va les chasser au nom de Jésus. Amen. Fahatelo hitako teo. Tu es mon désir. Tsy tadidiko nisy anankiray hitako teo a. Alléluia, Fanahy Masina mampahatsiahy antsika eny. Je ne veux que toi. Esprit de Jézabel, Fanahy Jézabel. Rehefa antsika rehevavy eo satria Rien ne peut te remplacer. Raha ny tenin'Andriamanitra zaray teo dia mikasika fitafiana ohatr'izay a. Dans tes bras, Dia je suis hitantsika fa manafika izy. Roahantsika izy rehefa avy eo. Alléluia. Tsika amin'izao fotoana izao angataka ny Fanahy fiton'Andriamanitra. Angatao feno Fanahy fiton'Andriamanitra ianao. Alléluia. Fanahy Masinao, feno ilay Fanahy fito avy aminao izay. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra meno anay. Fanahy ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, mpitari-dalana, Fanahy mpanolotsaina, Fanahy fatahorana Andriamanitra, Fanahy mahery. Feno izay Fanahy Masinao. Feno izay Fanahy Masinao. Feno izay Fanahy Masinao, ilay Fanahy fito avy aminao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, ilay Fanahy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, fanoran-tsaina, Fanahy ny fahendrena, Fanahy fatahoran'Andriamanitra. Tu es mon désir. Fanahy Masina, Fanahy Masina. Je ne veux que toi. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina, feno ilay Fanahy fito avy aminao. Rien ne peut te remplacer. Oh non. Fanahy fiton'Andriamanitra. Je suis Fanahy fiton'Andriamanitra. Mon Fanahy fiton'Andriamanitra. Montre-moi la voie. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay ilay Fanahy fito avy aminao. Ilay Fanahy fito avy aminao Dadao. Ilay fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina. Alléluia. Fanahy Masina. Fanahy Masina, feno ilay Fanahy fito avy aminao. Sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout, tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Oh oui, tu es tout, tu es tout pour moi. Oh, sans toi. Fanahy fiton'Andriamanitra midina eto. Fanahy fiton'Andriamanitra midina eto. Fanahy fiton'Andriamanitra midina eto. Fanahy fiton'Andriamanitra midina eto. Arrêtez de m'embêter au nom de Jésus. Fanahy fiton'Andriamanitra midina eto. Fanahy fidin'Andriamanitra midina eto. Fanahy fidin'Andriamanitra midina eto. Fanahy fidin'Andriamanitra midina eto. Fanahy fidin'Andriamanitra mino anay. Fanahy fidin'Andriamanitra mino anay. Fanahy fidin'Andriamanitra midina eto. Fanahy fidin'Andriamanitra, ilay fahendrena, ilay fahalalana, ilay fahazavan-tsaina, ilay mpanolotsaina, ilay fatahorana Anao, ilay mpanolotsaina, ilay mpitari-dalana, ilay Fanahy mahery, ilay Fanahy mahery, dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, midina amin'ny Fanahy Masina, midina amin'ny Fanahy Masina, midina ilay Fanahy fito avy Aminao, midina ilay Fanahy fito avy Aminao, Fanahy fito avy Aminao Dada ô, Fanahy fiton'Andriamanitra avy Aminao. Henoy izay Fanahy Masina, henoy izay Fanahy Masina. Garde-moi près de toi. Alléluia. Oh oui, je peux pas encore le chanter ce soir. Tu es tout, tu es tout pour moi. Haleloia. Haleloia. Feno Fanahy fiton'Andriamanitra ianao an. Ameno anao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Hampandroso an'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Hampandroso an'i Jesosy amin'ny fiainantsika. Aleloia, ampandrosoy Izy an, satria tsika handroaka andevo sy ny samy rehetra. Dia mila ampandrosoantsika aloha Izy. Hiaraka amintsika ny Tompo an. Dia izay tsika vao hiaraka handroaka ny fanahin'ny haizina rehetra. Amen. Avia Jesosy ô mandrosoa aty anatinay. Avia Jesosy ô mandrosoa aty anatinay. Mandrosoa aty anatinay Jesosy ô. Mandrosoa aty anatinay Dada ô. Mandrosoa Jesosy. Jesosy malala ô ndre zay manondro tena ho anao. Mampandroso anao zay Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy aty anatinay. Mandrosoa Jesosy aty anatinay. Mandrosoa Jesosy aty anatinay. Mandrosoa Jesosy aty anatinay. Midira Jesosy ô. Mampandroso anao zay Dada ô. Mampandroso anao zay Dada. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy aty anatiko. Mandrosoa Dada ô. Mandrosoa. Mandrosoa Jesosy aty anatinay. Mandrosoa Jesosy ô, fa Ianao no Tomponay. Ianao no miady ny adinay. Mandrosoa Dada ô. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa amin'ny fiainanay rehetra Jesosy ô. Aoka Ianao no voalohany amin'izay rehetra ataonay. Aoka Ianao no mpanjakanay. Mandrosoa Jesosy aty anatinay. Mandrosoa Jesosy ô. Fenoy izay Jesosy Ianao. Midina Jesosy ô hiaraka aminay eto Ianao Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy aty anaty. Tongasoa Jesosy ô. Avia Jesosy ô manjakà manjakà Jesosy ô. Fa raha ny adiko Jesosy ô dia tsy vitako raha tsy eo Ianao. Avia Jesosy ô manjakà. Avia Jesosy ô manjakà. Avia Jesosy ô manjakà. Manjakà amin'izao toerana izao Ianao. Manjakà Jesosy ô. Aminay tsirairay avy any amin'ny tokantrano misy. Isanay tsirairay avy eto Ianao Jesosy ô. N'iza n'iza tonga eto Jesosy ô. Hanjaka Ianao Jesosy ô. Hanjaka amin'ny toerana misy anay. Hanjaka amin'ny trano misy anay. Hanjaka hiaraka aminay. Ka raha hiady eto izay ndroka ny asan'ny maizina dia hidina hiaraka aminay Ianao Jesosy ô. Hiaraka aminay Ianao Dada malala ô. Hiaraka aminay eto Jesosy ô. Jesosy malala ô. Avia Jesosy ô. Avia Jesosy ô manjaka. Avia Jesosy ô. Anao a Jesosy ô. Anao a Jesosy ô. Anao a Dada malala ô. Manjakà Dada ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà amin'ny zanakao rehetra izay tonga eto. Midina Jesosy ô. Midina Jesosy ô. Manjakà eto Ianao. Efa eto Ianao. Midina njaka Jesosy ô. Midina njaka Jesosy ô. Araba kiaraba. Manjakà Jesosy ô. Eto dia Papa. Manjakà Jesosy. Manjakà Dada. Manjakà Jesosy. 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 Haleloia. Manjakà Jesosy aty anatinay. Manjakà Jesosy aty anatinay. Manjakà Jesosy aty anatinay. Manjakà Jesosy fa Anao izay. Manjakà Jesosy aty anatinay. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy aty anatinay. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada malala ô. Anao izao fotoana izao. Anao izao fotoana izao. Anao Jesosy ô ny ady rehetra izay atrehinay. Hiaraka aminay Ianao, hampandresy anay Ianao Jesosy ô. Manoloana ny fahavalonay izay manafika, izay manafika anay Jesosy ô. Haleloia. Ianao hiaraka aminay Jesosy ô. Ianao ny hampandresy anay Jesosy ô. Ianao hiady ny adinay Jesosy ô. Manjakà Dada malala. Manjakà Dada malala. Manjakà Jesosy ô. Hiaraka aminay eto Ianao. Hiaraka aminay eto Ianao. Hiaraka aminay hampandresy anay. Tiana Jesosy ô. Tiana Fanahy Masina. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada malala. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada malala. Avia Jesosy hanjaka. Avia Jesosy ô manjaka. Avia Jesosy hanjaka. Avia Jesosy hanjaka. Avia Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada ô. Manjakà Jesosy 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 amin'ny fiainana. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Dada. Manjakà Manjakà Jesosy, manjakà Jesosy, manjakà Jesosy, manjakà Jesosy aty anatinay, manjakà Zazamarano Jesosy, manjakà Jesosy aty anatinay, manjakà Jesosy, fenoy izay Jesosy, fenoy izay Jesosy, manjakà aty anatinay Dada, manjakà Jesosy, manjakà Jesosy, anjakao izay Dada, anjakao izay Dada, Ianao re Tomponay, Ianao re Mpiady maherinay, manjakà Jesosy. Rabasheka rabababababa. Yerabos. Yakadosh. Dia mpiady maherinay Ianao Jesosy hiaraka aminay eto. Hiaraka aminay Ianao Jesosy hampandresy anay. Dia mpiady maherinay Ianao Jesosy malalo. Anjakao zay Jesosy ô. Anjakao zay Jesosy ô. Anjakao zay Dada malalo. Anjakao zay. Handresy ny fahavalonay. Handresy ny fahavalonay. Efa nibebaka zay tao Jesosy ô. Efa nibebaka zay tao Tompo malala ô. Ka mangataka anao Jesosy hiaraka aminay Jesosy ô. Fa nanaiky zay ny otaka ny otanay rehetra, ny helokay rehetra, ka vonona hiala amin'izany. Ankoatr'izay Jesosy ô, dia mila anao hiaraka aminay. Hampandresy ny fahavalonay. Tiens papa, viens au milieu de nous. Viens papa dans nos combats. Viens papa, viens papa, viens, viens Seigneur Jésus. Viens Seigneur Jésus. Haleloia. Feno hery izao sy ianao an. Mino aho fa feno hery koa ianao an. Haleloia. Izany no andresentsika ny fahavalo efa feno hery. Feno ny Fanahy Masina ianao an. Feno ny fiarovan'i Jesosy ianao, nampandrosan'i Jesosy an. Hitarika anao an, hitarika antsika. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny devoly sy ny forongany rehetra. Amen. Horoahantsika ny fanahy fampisaviana. Arahantsika nanambara teto, arahantsika nanambara teto ny amin'ny fanahy fampisaviana tsy hoe fankalaina an'izy ireo fa mba hitaona an'izy ireo hibebaka. Amen. Fa anazy sy Jesosy izany ny sisa. Aleloia. Fa antsika kosa efa nomena ny hery sy ny fahefana handravarava ny asa maizina sy ny finoana rehetra. Aleloia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy famosaviana rehetra. Satria hitako izy ireo anatin'ny mijery fitaratra, mitondra sakafo a. Aleloia. Dikan'izay mitandrina antsika. Mitandrema. Haleloia. Raha omeny sakafo ianao dia mitsangàna lavo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy sakafo omeny anao io, tsy sakafo mihitsy. Haleloia. Jesosy malala ô, efa nomenao anay ny hery, efa nofenoinao hery izay Jesosy ô. Koa ankehitriny izay Jesosy ô, handroaka ny asan'ny famosaviana rehetra Jesosy ô. Ny mpamosavy rehetra Jesosy ô, manodidina an'izao toerana izao. N'iza n'iza na iza na iza, Jesosy malala ô, ny afonao handoro handrava izy ireo, ny afonao handoro handrava izy ireo, ny afonao handoro handrava ny asan'izy ireo, na iza na iza ny toerana misy azy, na amin'izao quartier izao, na avy any firenena hafa, na amin'izao manodidina izao Jesosy ô, ny afonao handoro ny asan'izy ireo, ny sakafo rehetra entin'izy ireo Jesosy ô, dia efa dorako amin'ny afonao, dorako amin'ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, sakafo rehetra ampiasainareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, sakafo rehetra faranareo, amahananareo anay dia ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, izy ny tenin'Andriamanitra anay dia hisakafo na hihinana zava-mahafaty azay, dia Tsy hampaninona izay, tsy hampaninona anay izany, satria ao anatinay ny herin'ny Fanahy Masina. Ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny sakafo rehetra ho entinareo, sakafo famisaviana rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Fandraisan'ny sandoka rehetra, sady manafika anay amin'izao quartier izao, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro. Haleloia. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, mandravarava ny asanareo amin'ny anaran'i Jesosy, afo mirotsaka any amin'ny toerana misy anareo, ny réunion rehetra ataonareo, fivoriana rehetra ataonareo, rà Jesosy mandoro izao fotoana izao, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro. Rà Jesosy mandoro, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy ny asa matinareo rehetra, toraka amin'ny rà Jesosy, satria efa nomena ny hery sy ny fahefana, hery sy ny fahefana, handravarava ny asan'ny maizina rehetra, handravarava ny asan'ny satana rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anao, any anjara toerana misy anao amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao, dorantsika ny afon'ny Fanahy Masina, ny fitaratra rehetra hijeren'izy ireo antsika. Ny fitaratra rehetra mijery anay amin'izao fotoana izao dia efa toraka amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Fitaratra rehetra hijerenareo anay, havotenareo anay dia efa toraka amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, mandoro ny asa matinareo rehetra, ny tafika rehetra ataonareo. Haleloia. Tafika rehetra ataonareo amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao, amin'izao chaîne YouTube izao, efa torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mampotika ny asanareo rehetra, ny ozona rehetra teneninareo, teny ozona rehetra, teny ozona rehetra ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ny ozona rehetra teneninareo mandravana amin'ny anaran'i Jesosy, ny ozona rehetra teneninareo ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana ny ozona rehetra, ravana ny ozona rehetra, ravana ny ozona rehetra, ravana ny ozona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny ozona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ny ozona rehetra tapaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao, mbola dorantsika amin'ny ran'i Jesosy ny mpamosavy rehetra izay mandeha eny amin'ny fasana, izay manao vacation any amin'ny fasana. Eny amin'ny fasana izy ireo, miantso ny maty. Eny amin'ny fasana izy ireo, mandihy mitondra ny sarin'ny olona, ny momba ny olona. Avatsika amin'ny ran'i Jesosy, avatsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Dorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ô, ny afonao ilay mandoro, ny afonao ilay mandrava, ny afonao ilay manapotika, manapotika ny asa matin'izy ireo Jesosy ô. Eny amin'ny fasana izy ireo mandihy, eny amin'ny fasana izy ireo miantso ny maty, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Misy matory eny amin'ny fasana, misy mitanjaka eny amin'ny fasana, amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro anareo. Niniana ny entinareo any amin'ny fasana, ny akanjo, ny momba anay, izay rehetra nalainareo, dia ravako. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandrava. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Mandoro anao amin'ny anaran'i Jesosy. Mandoro anao amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asa matinareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manapotika. Ran'i Jesosy manapotika. Haleloia. Ran'i Jesosy manapotika ny asa matinareo. Fanahy fahafatesana rehetra antsoinareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahafatesana ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ampinina aminay. Tsy manan-kery aminay. Rava ny asa matinareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahafatesana rehetra. Potehina amin'ny ran'i Jesosy. Potehina amin'ny ran'i Jesosy. Jesosy efa nandresy an'izany teo amin'ny fahafatesana. Efa nandresy an'izany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia. Maty izy fa nitsangana indray. Oh, misaotra Fanahy Masina. Maty izy fa nitsangana indray. Haleloia. Haleloia. Rava ny asanareo rehetra. Forongana entanareo rehetra. Haleloia. Taratasy rehetra soratanareo, fanozona rehetra teneninareo, ny fanahy fahafatesana antsoinareo, ny eny amin'ny fasana rehetra antsoinareo, ny évocation ataonareo, dia efa tsy ambinina izany amin'ny anaran'i Jesosy. Na miankonako, na amiko, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Fahavalo efa resy ianareo, fahavalo efa resy ianareo. Resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, resin'i Jesosy. Nandresy ilay fahafatesana Izy, nandresy ilay fahafatesana Jesosy. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Androaka antsika ny fanahy avy any anatin'ny rano. Fanahy rehetra avy any Fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahy Zezabela rehetra, fanahy zazavavindrano rehetra, tahaka ny anafihany antsika, nanafihantsika an'izy ireo ihany koa, satria izy ireo tsy matory andro aman'alina, satria izy ireo fanahy. Fa tsika nomena ny hery sy ny fahefana, tsika nomena ny hery ny Fanahy Masina, tsika nomena ny hery ny ran'i Jesosy, aleloia. Ran'i Jesosy izay velona ato anatiko, ran'i Jesosy izay mikoriana ato anatiko, ran'i Jesosy izay manodidina ahy, ny afon'ny Fanahy Masina izay manodidina ahy, on va aller dans leur camp. Any amin'ny toerana misy an'izy ireo. On va envoyer les feux maintenant dans leur restaurant qu'ils ont préparé les manger. Ça, ce n'est pas les manger. Ils ont préparé les corps des gens. Ils ont fait des sacrifices les gens. Ils ont fait ça. Ils ont fait les manger pour donner les gens. Ils ont mélangé. Afangaro zareo amin'ny sakafo. Alléluia. Zay ataon'izy ireo. Hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy ny restaurant-n'izy ireo. Hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy ny maquillage-n'izy ireo. Hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy izay rehetra beauté ataon'izy ireo. Hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy izay rehetra ataon'izy ireo. Alléluia. Ny usine ampiasain'izy ireo. Dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia Jesosy ô. Ny ranao mandoro amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Ranao re mandravarava ny asan'ny devoly sy ny filoha rehetra. Rehefa dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Ny restaurant rehetra any anatin'ny rano. Ny usine rehetra any anatin'ny rano. Ny beauté rehetra, maquillage rehetra, la mode rehetra avoakan'ireo. Dorana amin'ny rano Jesosy. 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 Zezy. Rano Jesosy eo mandoro. Mandoro ny asa maty izy ireo any anatin'ny rano. Rano Jesosy ny tetikady rehetra omany izy ireo. Ny école rehetra tsangana izy ireo. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano. Amen. Masine, Magiriano Masine. Rano Jesosy. Rano Jesosy mandratra. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy mandratra. Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Oh, même dans les tombeaux, Jésus est Disons Seigneur. même dans le tombeau, Même dans les tombeaux, Jésus, Jésus est Seigneur. Oh, même Amin'izao fotoana izao tsika ndoka ny fa ny esprit rehetra, franc-maçonnerie, illuminati, occultisme. Ils ont attaqué aussi les vidéos. Amen. Il est toujours notre Seigneur. Il est notre Sauveur. C'est Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. Nous sommes combattants de Jésus. Alléluia. On va envoyer les faits. Les faits, s'ils n'ont pas répandu, on va envoyer les faits. Alléluia. Tout vous avez attaqué, vous êtes fatigué pour rien. Amen. Car la mort n'a pas pu les retenir. Androaka antsika ny fanahiny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme zay rehetra ao anatin'ny magie rouge, magie noire, magie blanc, parce que ils ont leur cible, c'est nous les chrétiens. Amen. On va envoyer les faits, on va envoyer les faits. Comme ils ont nous attaqué, on va envoyer les faits, le sang de Jésus, le sang de l'agneau. On va envoyer le sang. Amen. Alléluia. Leur magie, les magies rouges, leur magie rouge, magie blanc, on va brûler par les feux. On va brûler, alléluia. Dorantsika miafo ny fanahy masina. Ny magie rehetra. Magie rehetra ampiasain'izy ireo. Isen'izy ireo ihany koa manjary biby, manjary bibilava, manjary sahona. Misy amin'izy ireo manjary sahona. Misy amin'izy ireo manjary bibilava. Misy amin'izy ireo manjary kalanoro. Misy amin'izy ireo manjary vorona. Ka on va faire le feu, rehefa antsika zany mandefa le afo, ils ont fui. De rehefa mandroso amizay izy ireo miova amizay izy ireo miova biby. Misy miova saka, misy miova alika. Alléluia. Ce n'est pas bon. Inona ny soa azonao ianao anjary biby? Eh? Androaka antsika an'izy ireo a, horavantsika ny asan'izy ireo a, ny plan rehetra oman'izy ireo a. Raha ils ont envoyé, vient des mondes des ténèbres, ils ont envoyé partout. Parce que la nuit comme ça, ils ont en réunion. La nuit comme ça, ils ont en réunion. On va soulever, on va les envoyer les faits. Alléluia. Jesosy malalo. Ny fanahy franc-maçonnerie rehetra zay ao anatin'ny franc-maçon, occultisme, illuminati, zay mangalatra ny étoile anay, mangalatra ny momba anay, mandrabaraba ny ara-panahinay, Jesosy malalo. Eto zay Jesosy eo de ny afonao lay mahery, ny afonao lay mandoro, andoro ny magie rehetra ampiasain'izy ireo, magie blanc io, magie rouge io, magie noir io. Jesosy malalo, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny kalibasy ampiasain'izy ireo, ny fanafody ampiasain'izy ireo, torana Jesosy amy afonao, torana Jesosy amy afonao, ny lambamena ampiasain'izy ireo, torana ny afonao, ny moara ampiasain'izy ireo, torana ny afonao, torana ny afonao, ny afony rano Jesosy, afony rano Jesosy, afony fanahy masina, mandoro ny asa matinareo rehetra, na aiza toerana misy anareo, efa torana rano Jesosy, ny avion rehetra, ny avion rehetra ampiasain'izy ireo, torana amy rano Jesosy, torana amy rano Jesosy, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro. Où vous êtes, j'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, na aiza misy anareo ireo, afony fanahy masina mandoro, rano Jesosy mandoro, zay rehetra maka endrika biby rehetra, efa torana amy rano Jesosy, maka endrika biby voay, maka endrika biby lava, maka endrika saka, maka endrika alika, amin'ny anaran'i Jesosy, torana amy rano Jesosy, torana amy rano Jesosy, torana amy rano Jesosy, ny vilany rehetra ampiasainareo, botay rehetra ampiasainareo, torana amy rano Jesosy, torana. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, fanafody rehetra ampiasain'izy ireo, ny démon rehetra antsoin'izy ireo dia efa dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro ny asa matinareo rehetra. Haleloia. Satria izy ireo. Izay rehetra ampiasain'izy ireo dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Ny démon envoyen'izy ireo dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Alléluia. Ce que vous avez envoyé, on va envoyer les faits. On va envoyer les faits. Alléluia. Raha anao Jesosy ao mandora an'izy ireo, raha anao Jesosy ao mandravarava ny asan'izy ireo, ny programan'izy ireo rehetra Jesosy ao, izay maniraka olona, maniraka olona izy ireo avy any amin'ny monde-n'izy ireo, any amin'ny camp-n'izy ireo, irahan'i Satana izy ireo hanao mission. Eto anatrehan'i Jesosy ilay mahery, ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Haleloia. Jesosy mihitsy hidra-tsehatra hanapatapaka ny asanareo rehetra, hanapatapaka rehetra ny fanafody ampiasainareo, handoro an'izany. Doran'i Jesosy amin'ny afony io, doran'i Jesosy amin'ny afony Fanahy Masina. Ny fanafody rehetra ampiasainareo, ny avotomà ampiasainareo, dia efa dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Izy ireo manjary biby. Misy témoignage efa nozaraiko teo, témoignage ny raha tsy diso aho témoignage ny Jonas. Rehefa nahazo nisy tafika zany nisy hery plus puissant que lui satria izy ombiasy. Dia le kristiana tonga nanantona anazy hitady, itsika kristiana indray no mandeha manantona an'izy ireo hitady fanafody satria itsika tsy matoky an' Andriamanitra antsika io. Hein? Andriamanitra antsika lehibe. Tsika tonga dia mitady valim-bavaka eo no eo. Amen. Ny ahazoana valim-bavaka dia manam-paharetana ianao, mila manam-paharetana. Ary ihany koa fandehananao mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ahazoanao ny valim-bavaka. Ny valim-bavaka an'i Solomona iny jereo tsara. Fa ianao aloha mandeha mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia azonao ilay valim-bavaka angatanao. Raha tsy azonao ny valim-bavaka, na raha kristiana be fialonana, kristiana feno fihatsaram-belatsihy lasa mandeha mankany amin'ny ombiasa mitady fanafody, poizina anaovanao poizina ny hafa, anapoizinanao ny hafa, fialonana daholo izany. Na hoe te hanan-karena ianao, dia mandeha maka fanafody ihany, fa ny eo ihany ny tratrany ianao ihany. Aleloia. Handeha ilay kristiana handeha haka fanafody any aminy. Dia natahotra izy satria nisy hery puissant le tsy zakany le étoile teny amin'le zazalahy. Niova sahona izy, niova niova saboketra azafady, niova saboketra izy dia niditra anaty rano misy bouteille izy, tavoahangy izy eo anilany io tavoahangy io izy rehefa misy rehefa misy izy mi-attaque anay dia miditra amin'io zaho izy tonga dia manjary saboketra dia miditra ao anatin'io rano io dia tonga tonga dia any amin'ilay ranomasina. Tsisy fiarovana ao am satana non il y en a pas la sécurité il y en a pas sécurité tsisy fiarovana ny fiarovana lehibe dia ao am Jesosy irery ihany ao am Jesosy irery ihany ny fiarovana dia rehefa izy miova saboketra tonga dia tonga any am ranomasina misy manjary crocodile misy miova crocodile miova voay Haleloia. Fa zay mampiasa fanafody izy. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny fanahy rehetra, ny fanahy manambady, ny fanahy manambady ho antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ihany koa. N'aiza n'aiza ny asian'izy ireo ny fanahintsika. Izay mahatonga antsika hoe tsy tafala antsika amin'ilay fahotana ohatra satria mbola voafatotra, satria mbola voafatotra ianao. Amen. Dia alaivo, angatao amin'i Jesosy, antsoy Jesosy hoe alaivo hoe ny fanahiko n'aiza n'aiza namatoran'izy ireo. Raha ohatra ianao ka ao anatin'ny fijangajangana dia ilay fanahinao voafatotra any amin'ny prison fijangajangana. Ohatra ianao misotro toaka dia rehefa nahanao voafatra any amin'ny prison fisotroana toaka. Ohatra ianao mpandaindainga dia any amin'ny prison lainga. Ohatr'izany le asan'izy ireo. Amen. Ka antsoy Jesosy hanafaka ny fanahintsika izay rehetra mbola mangeja antsika. Raha ohatra antsika mbola tsy afaka amin'ny fitafian'izao tontolo izao, dikan'izay izany ny fanahintsika mbola voafatra any amin'ny prison'i Jezabel. Amen. Jesosy malala ô. Jesosy ô, etsy dia ravana ny asan'ny fanahy manambady rehetra Jesosy ô. Na olona io manafika anay, na olona fantatray Jesosy ô, ka miesohy anay amin'ny alalan'ny fanahy manambady Jesosy ô manafika anay, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ve avy Nazareta. Satria izany Jesosy ô, dia miantso ny anaranao fotsiny izay dia efa mandositra izy Jesosy ô, satria ny herinao dia hery lehibe ny anaranao, hery lehibe ny anaranao, ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ve avy Nazareta no anatapatapahako ny asan'ny fanahy manambady rehetra, ny bague de mariage rehetra, ny robe de mariage rehetra, ny costard rehetra, efa dorana amin'ny ranao Jesosy ô, dorana amin'ny ranao Jesosy ô, eto ihany koa Jesosy malala ô, dia haka ny fanahinay, na aiza na aiza Jesosy ô, na nasian'izy ireo ny fanahinay, na nagadran'izy ireo ny fanahinay, dia ho alainy amin'ny anaran'i Jesosy, alainy amin'ny anaranao izany Jesosy ô, Ianao mihitsy no haka azy, Ianao mihitsy no hidina Jesosy haka ny fanahinay, ka na aiza na aiza namatoran'izy ireo anay Jesosy ô, na any anaty fasana, na any anaty ala, na any amin'ny gadana, na aiza na aiza Jesosy ô, na any anatin'ny botay, na any ambany ranomasina, Jesosy ô, Ianao mihitsy haka ny fanahinay, Ianao mihitsy Jesosy hidina satria nantsoinay Ianao Jesosy ô, nantsoinay Ianao teo Jesosy ô, hiaraka aminay, haka ny fanahinay Jesosy ô, ka n'inon'inona nalain'izy ireo amin'ny fiainanay, Jesosy malala ô, ny bonheur anay, Jesosy izay nomaninao anay, ny fitahiana izay nomaninao anay Jesosy ô, Dia alaina izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, alaiko izany amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra nangalarin'izy ireo Jesosy amin'ny fiainako, izay rehetra nangalarin'izy ireo Jesosy amin'ny fiainako, alaiko izany amin'ny anaran'i Jesosy, ny étoile-ko, ny identité-ko, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anananareo fahefana ny fanahiko, ny fanahiko dia an'i Jesosy, ny fanahiko dia an'i Jesosy, haleloia, verina aty amiko Jesosy ô, verina aty amiko Jesosy ô. Izay rehetra nalain'izy ireo. Verina aty amiko izay rehetra nalain'izy ireo. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Amen. Oh, tiaka ho an'i Jesosy tsika. Fa mandresy foana ny zanak'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra izy an. Dia mpandresy foana. Mandresy foana tsika. Amen, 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 amen. Reraka foana ny fahavalontsika. Alléluia. Amen. Dera an'i Jesosy tsika, ny fandresena azontsika sy ny fanafanana fahan'ny Tompo antsika. Alléluia. La joie du Seigneur m'a débordé. La joie du Seigneur m'a débordé. Amen. Il est Dieu du miracle. Alléluia. Il est Dieu du miracle. Ry havana, il est miracle notre Dieu. Miracle. Misy rahavavy a, tsy niteraka izy efa ela be, tsy nahazo zanaka. Nangataka amin'ny Tompo, nangataka amin'ny Tompo a. Dia nentina am-bavaka. Ah, deraina Jesosy fa nahazo zaza izy. Toe-jaza izy amin'izao. Amen. Nefa aman-taona aman-taona mitady an'i Jesosy. Alléluia. C'est ça la gloire de Dieu. Amen. Tonga dia kambana. Tonga dia kambana ny zaza azo. Alléluia. Oh, il est Dieu du miracle, notre Dieu. Tout ce que tu demandes, izay rehetra angatahanao, raha tena amin'ny fonao itadiavanao dia azonao izany. Izay no teniko an'i Rahavavy hoe, matoky an'i Jesosy aho mahay zava-mahagaga Izy. Fa ny mampalahelo amintsika nefa rehefa azontsika ilay izy an, dia tonga dia any amin'ny, izay ilay fireharehana teo. Mila mitandrina ianao satria devoly tsy faly amin'iny rehefa azonao ilay valim-bavaka. Tsy faly ilay devoly amin'iny, mila mitandrina. Rehefa mahazo valim-bavaka toujours manetry tena foana. Rehefa mahazo valim-bavaka toujours manetry tena foana. Amen. Manetry tena foana no azonao ilay valim-bavaka. Fa jereko, efa any amin'ny. Any amin'ny Facebook, any amin'ny, mila mitandrina satria le devoly tsy faly. Alléluia. Surtout ianao zaza zany mila mitandrina satria le mpamosavy reny mihitsy ny sakafon'ireny zazamena reny. Amen. Zay mahatonga avortement, zay mahatonga hoe teraka bevoka le olona de miala le zaza, fausse accouchement. C'est eux qui travaillent ça. Alléluia. Ka ao anatin'izay zany ianao mila mitandrina rehefa azonao le valim-bavaka. Amen. Mahay zava-mahagaga ny Tompo. Ela nitaraina zany amin'ny Tompo fa izao manana finoana fa ho azonao zany. Alléluia. Rehefa tsika manana finoana matoky an'i Jesosy, azontsika na ho ela na ho haingana. Lohalika mandohalika dia azontsika zany omen'ny Tompo. Amen. À la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Je chanterai, Alléluia, les merveilles de mon papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Oh, il m'a délivré de tout péché. Amen. Papa Yahweh, il m'a délivré de tout péché. Oh, il m'a délivré de tous mes péchés. C'est ça le grand miracle. Les péchés pardonnés, les péchés enlevés. Jésus t'a changé. C'est ça le grand miracle. Tu étais dans l'impudicité. Dieu t'a changé. Oh, c'est ça le miracle. Tao amin'ny fijangajangana ianao, nafahan'i Jesosy. Tao anatin'ny fisotroana toaka anao ho afaka. Zay le péché afaka, zay le tena hoe zava-dehibe satria le fananao any amin'ny prison no afaka. Amen. Satria le tsika ao anatin'ny fahotana dia le devoly mangeja anao. Amen. Ilaina ihany le miracle araka ny lazaiko teo hoe na zaza ianao na fifaliana zany satria ilaintsika raha mbola olombelona tsika. Fa ny tena hoe raha miracle ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, zava-mahagaga ataon'Andriamanitra dia izay hoe le fanafahana, le fanafahana no tena zava-dehibe. Ary tena fifaliana ao an-danitra ao izy mpanota iray mibebaka. Haleloia. Amen. Mon papa est fidèle, il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Alléluia. Rahampitso farana ny fifadian-kanina antsika androany azafady. Androany le 30, amen. Ouh, on a fini 30 jours. Alléluia. Seul qui m'a libéré. Alléluia. Je suis dans la joie. Une joie. Immense, je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré. Alibaba kokoa tsika androany. On va faire bombarder dans les camps aujourd'hui, demain, après-demain, tous les jours. Ils vont fatiguer. Alléluia. Car Yahweh m'a libéré. Alléluia. Amen. Est-ce que tu as vu la gloire de Dieu passer Oui, quelque part? j'ai vu la gloire de Dieu dans ma vie. Amen. Jésus-Christ, elle a été guérie. Alors si tu es malade, Alléluia. pousse-le, pousse-le. Les maladies que tu as fait, Jésus, tu guéris. Toutes les choses que tu as fait, Jésus, il est là, il te répondra. Amen. Alléluia. Alléluia. Louez le Seigneur Jésus-Christ. Oui, Jésus. Fidèle, même si tout le monde t'abandonne, il est avec toi. Allez, levez la main, levez la main. Amen. Levez la main. On va adorer Jésus aujourd'hui. La gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Naharitory daholo tandroany. Niaritory daholo tandroany. Oh Jesosy ô, naharitory daholo ny olona e. Oh Jésus. Jésus, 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 Jésus. Il est grand notre Jésus. Je suis dans. Il est joie, il est dans la joie, Jésus, quand il te voit. C'est ça, Jésus, il veut. Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie. Iza hoy Jesosy ny zanako tsy natory ato. Manoratra ny anjely, manoratra ny anjely ihana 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 ihana, nivavaka e, nivavaka. Alléluia. Manao compte rendu ny anjely any an-danitra. Amen. Misaotra Jesosy, misaotra amin'ny fanatrehanao. Amen. Émotion, car Yahweh m'a libéré. La joie. Très immense. Alléluia. Je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré. Mbola misy andia ho an'i Jesosy, mbola andiantsika ho an'i Jesosy. Tian'i Jesosy tsika manome voninahitra Azy amin'ny rehetrarehetra. Mahazo valim-bavaka anao dia mandihy, mahazo valim-bavaka anao dia mandihy ho an'i Jesosy. Dia iza nasandratrao amin'izay? Jesosy. Mijoro vavolombelona ho an'i Jesosy ianao. Misy tsika vao mahazo zavatra, izay ataoko an'ilay zao hoe, le teneniko le teneniko teo hoe, ohatra zao nahazo zanaka zay, tonga dia aiza no mihetsika voninahitra? Any amin'ilay olona, manao publicité any amin'ilay olona, any amin'ny facebook. Io zao, ohatra zao raisiko ohatra, io zao fa nahazo tôbila zay, dia alaina le sary, dia iza zany no omena voninahitra amin'izay? Tsy Jesosy mihitsy fa ianao. Amen. Dans les publications. Alléluia. Mila hainao zany aiza no tokony hijoroanao vavolombelona. Jesosy aloha nomena voninahitra voalohany. Vavolombelon'i Jesosy ianao. Hein? Ny fanafahan'i Jesosy anao an, hijoroanao vavolombelona. Fa indraindray zany le zavatra ohatr'ireny mahamaimaika antsika hijoro vavolombelona dia lasa tafalatsaka amin'ny fireharehana. Amen. Amen. Mbola handitsika ho an'i Jesosy an. C'est une chanson. Alléluia. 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 Voilà. On va chanter ça. Puissante qui t'a béni tant de fois. Compte les bienfaits de Dieu, compte les bienfaits que Dieu fait dans ta vie. Amen. Diniho tsara hoe inona daholo nataon'i Jesosy amin'ny fiainanao. Miderao Izy, omeo voninahitra Izy. Amen. Ankalazao Izy. Aleloia! Hitantsika Nebokadnezara, efa nafahan'i Jesosy tany izy afaka, nahatsapa tena izy dia nanome voninahitra an'Andriamanitra. Nidera an'Andriamanitra. Efa nafanana azy tamin'ilay fahotana, nanafanana azy tamin'ilay fiharihana. Haleloia! Zay omenao voninahitra ny Tompo. Omenao voninahitra foana izy à tout moment. Oh, haleloia! Haleloia! Azonao foana ilay valim-bavaka amin'izay fotoana izay. Midina foana ilay valim-bavaka. Midina foana ilay valim-bavaka satria ianao mahay manome voninahitra Azy, mahay manome voninahitra an'i Jesosy. Aleloia, aleloia. Mirotsaka ilay valim-bavaka, misokatra ilay varavaran'ny lanitra. Amen. Je vous dis le secret. Efa ianao manome voninahitra an'io Jesosy io an. Mahazo valim-bavaka anao dia midera Azy ianao, mihira ho Azy ianao. Sokafan'i Jesosy ilay varavaran'ny lanitra. Faly Jesosy. Ah, ty zanako ty tena manome voninahitra ahy. Misy olana hafa koa, mamaly vavaka koa Jesosy. Haleloia. Midera azy koa ianao, manome voninahitra azy koa ianao. Na zavatra kely io, mila anomezanao voninahitra ny Tompo. Omenao voninahitra foana izy amin'ny valim-bavaka rehetra izay azonao. Na zavatra heverintsika fa kely, ngeza zany eo anatrehan'Andriamanitra. Haleloia. Haleloia. Yeah. Alléluia, eh, eh, eh. Alléluia, eh. Alléluia, eh, eh, eh. Eh, Alléluia, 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 eh, eh, eh. Eh, Alléluia, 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 eh, eh, eh. Alléluia, yeah, Amen. Alléluia, yeah, yeah. Alléluia, yeah. Alléluia, yeah, yeah. Yeah, Alléluia, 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 eh, eh, eh. Eh, Alléluia, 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 eh, eh, eh. Hosanna, Amen, Hosanna, eh, eh. Hosanna, yeah. Hosanna, eh, eh, eh. Hosanna, eh, Hosanna, eh. Alléluia, Hosanna Jésus. Eh, Hosanna, eh, Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh, eh. Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh, eh. Amen, Jésus. Hosanna anao Andriamanitra ô. Hosanna anao ilay any amin'ny avo indrindra. Hosanna anao Jesosy malala ô. Derainay foana ianao. Omenay voninahitra foana ianao. Na ny fofonainao omenao anay. Alléluia. Amen. Eh, Hosanna, eh, Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh, eh. Dieu va faire encore. Alléluia. Il va faire encore les miracles. Alléluia. Faire encore. Dieu va en faire encore. Il guérit les malades, il ressuscite les morts. Il est vivant pour toujours, il ne change pas. Dieu va faire des miracles, des miracles. Dieu va faire encore. Dis seulement Un mot, dis un seul mot. Dis seulement un mot. Alléluia. Tu soutiens toutes choses par ta parole puissante, plus efficace qu'une épée à deux tranchants. Dis seulement, Seigneur, un mot, seulement un mot, je serai guéri. Quand je vois La beauté de mon Dieu, brille sur les toits. ma maison, Oh, Amen. mon âme, Bénis le Seigneur. quand je vois Alléluia. mon Dieu, La beauté de notre Jésus brille sur les toits de ma maison. Bénis le Seigneur, mon âme, bénis le Seigneur. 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 Jésus, mon âme, bénis le Seigneur. Mon âme, bénis le Seigneur. Mon âme, bénis le Seigneur. Ouh, Alléluia. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. rien comme toi, Seigneur. Il n'y en a pas comme mon Dieu. Oh mon Dieu, il n'y en a pas comme toi. Tsisy tahaka anao Jesosy ô. Tsisy toa anao Jesosy ô. Alléluia. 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 De consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. Alléluia. Qui est comme Jésus? Oh, son amour. L'amour de Jésus. Amen. Tsisy mitovy amin'i Jesosy tsika ry havana. Ny fitiavana omeny antsika isan'andro a. Wow. Firifiry ny devoly te hamono antsika, te hanapotika ny fiainantsika. Fa ny fiarovan'i Jesosy antsika isan'andro, isa-minitra, isa-segondra, miaro antsika izy. En sécurité tsika raha vao amin'i Jesosy. Rehefa vao avy mivavaka amin'izao tsika dia en sécurité. Raha vao ianao tsy mivavaka, tsy en sécurité izany mihitsy. Za aloha raha vao tsy tafavavaka dia tsapako zao hoe tsy matahotra na ny mandeha. Matahotra Jesosy tsy nivavaka. Jesosy, tu n'as pas sécurité. Alléluia. Satria raha zany ianao dia miantso azy isan'andro. Alléluia. Avy eto zao, avy eto zao na tsy mihinana inoninona, tsy mihinan-kanina ianao dia mahatsapa hoe voky. Inona voky? Voky le vavaka, voky an'i Jesosy, voky le ten'Andriamanitra. Alléluia. Il est bon, notre Jésus. Il est bon, notre papa. Alléluia. Malgré il y a les difficultés dans nos vies, misy ny fahasarotana eo amin'ny fiainantsika, fa zao any Tompo tsy mandao antsika. Tsy mandao zany izy. Surtout ianao zanany tsy mandao izy. Alléluia. Fa ny fankatoavana ny voalohany indrindra dia izay ny tena hoe hiarovan'ny Tompo antsika. Ianao mankatò ny didiny izany tena arovany. Zay aloha tena mahita ny fitiavan'i Jesosy, mahita ny fiarovana, mahita ny valim-bavaka omeny. Amen. Indraindray ela le valim-bavaka, fa rehefa ianao miandra ho fanatrehana dia mitonga ihany eo amin'ny fotoanany. Indraindray tsika olombelona maimaika le valim-bavaka eo no eo. Non, mila mana faharetana. Zay ny teny Jesosy hoe manana faharetana. Raha vao tsy manana faharetana ianao, mbola tsy ao le solika zay. Manana Fanahy Masina zany mila manana faharetana. Mila manana faharetana ianao amin'ny rehetrarehetra. Alléluia. Amen. Mahereza foana, fa arakaraka idiranao amin'ny fanatrehany foana no mampitombo anao, mampitombo anao, mampahery anao, mampahery anao ny Tompo. Alléluia. Ny hira izay nomen'ny Tompo antsika mbola tsy manana fotoana hatramin'izao, mbola tsy vitako ilay hira, fa mbola zaraina eto amin'ny fotoana mampety azy. Ny taona vaovao izao tokony hamoaka an'izay, mipetraka amin'ny Tompo mba hanana fotoana. Alléluia. Hanaraka hira anankiray tsika dia mamarana ny fotoana, misaotra ny Tompo. Anatin'ilay hira ianao dia efa afaka misaotra azy. Misaora an'i Jesosy. Misaora ry havana, tena misaora azy ianao. Fa mety tonga hanafoka anao ny Satana fa tsy afaka tandroany satria nivavaka anao. Ny mpamosavy tonga hanome sakafo anao, nivavaka anao, tsy afaka nanao n'inon'inona izy ireo. Hey, alléluia. Mety misy mpamosavy manodidididina anao ve ianao mivavaka dia tsy afaka manao n'inon'inona izy. Alléluia. Omaly zao zao mahita misy vehivavy mandeha isaky ny trano izy. Fa azoko izy hoe hitanao mihitsy izy mandeha isan-trano. Rehetra indrindra mpamosavy ireny dia manao tsy haiko hoe misy zavatra raraka na ohatr'izany. Faut prier toujours. Dans la prière, Dieu nous protège. Dans la prière, Dieu nous protège. Amen. Wow. Gloire à Jésus. Il y a beaucoup de gens qui ont soif de Jésus ici. Maro amintsika mangetaheta. Fa katsao izy teo hitanao. Katsao izy teo hitanao. Tadiavo izy dia mahita. Izay mitady ahy dia mahita aho izy ny Tompo. Katsao foana izy. Katsao foana mandra mpahafeno anao. Mandra-pialanao amin'ny tany ity. Alléluia. Saoran'i Jesosy ianao a. natrehany antsika teto. Amen. Izay rehetra nataonao tsy voatanisako fa mahatonga aho hisaotra Anao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao aho. Misaotra Jesosy eo amin'ny fitiavanao anay. Misaotra Jesosy eo amin'ny famindram-ponao. Misaotra satria mbola velon'aina izay Jesosy ô. Maro no nodimandry tamin'ity andro androany ity. Tsy afaka nibebaka. Fa zay Jesosy ô, mbola afaka nibebaka. Mbola afaka nanome voninahitra Anao. Mbola afaka niresaka taminao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo. Fofonaina omenao, tanjaka omenao. Oh Jesosy ô, misaotra Jesosy. Misaora Azy ianao amin'ny zavatra rehetra. Misaora Azy ianao fa io valim-bavaka angatahanao io fa ho azonao izany. Fa ianao mila mahay misaotra Azy. Misaora Azy ianao amin'ny zavatra rehetra. Na ny tsara na ny ratsy. Esaoro amin'i Jesosy izany. Alléluia. Vita rehetra nataonao tsy voatanisako fa mba tonga aho hisaotra Anao. Misaotra Jesosy ô, Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao aho. Misaotra Jesosy. Noho izay rehetra nataonao, misaotra Anao. Amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Noho izay rehetra nataonao, misaotra Anao. Amen. Misaotra Jesosy. Oh, tsy te hijanona ianao mijery Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Baba Malala. Misaotra Jesosy. Izay rehetra nataonao, sy izay mbola ataonao, misaotra Anao. Misaotra Jesosy. Mbola hanaraka hira tsika. Tsika mamarana ny fotoana. Mila mahay misaotra ny Tompo bebe kokoa tsika. Mila misaotra Azy bebe kokoa fa tsy mangataka foana. Amen. Mila mahay misaotra an'i Jesosy tsika fa mangataka foana tsika hatramin'izay. Na manana 15 minutes tsika afaka misaotra Azy. Tsy misy soa afa-tsy Jesosy nafotonareny tany Manankarena mahita Azy faly aho aminy aho. Tsy misy soa afa-tsy Jesosy nafotonareny Amen. Zay le izy manan-karena ao amin'i Jesosy. Nafoiko ny hareny tany. Amen. Valio miaraka aminy Jesosy tokana ihany. Na dia mahantra aza mbola manao hoe valio aminy aho. Valio miaraka aminy Jesosy tokana ihany. Na dia mahantra aza mbola manao hoe valio aminy aho. Fa zay manana anao Jesosy. Nanolo-tena nanavotra tamin'ny ran'i Jesosy. Ny Ray. Nanolo-tena nanavotra tamin'ny ran'i Jesosy. Valio miaraka aminy Jesosy tokana ihany. Na dia mahantra aza mbola manao hoe valio aminy aho. Valio miaraka aminy Jesosy tokana ihany. Na dia mahantra aza mbola manao hoe valio aminy aho. Manana anao Jesosy. Raha meloka ho amin'ny famoizam-po tsy misy fahazavana. Jesosy kosa manao ahy mpandova ny lapan'ny voninahitra. Raha meloka ho amin'ny famoizam-po tsy misy fahazavana. Jesosy kosa manao ahy mpandova ny lapan'ny voninahitra. Valio miaraka aminy Jesosy tokana ihany. Na dia mahantra aza mbola manao hoe valio aminy aho. Valio miaraka aminy Jesosy tokana ihany. Na dia mahantra aza mbola manao hoe valio aminy aho. Haleloia. Naraka hira anankiray tsika angamba. Alléluia Jésus, mon Dieu, mon roi. Na manana problème ianao dia derao foana Jesosy. Misy olona rehefa misy ny problème na miady saina dia tsy vita ny midera ny Tompo. Derao foana izy, derao foana izy dia miala le adi-tsainanao rehefa avy eo. Alléluia. Jesosy manamaivana an'le izy. Jesosy manamaivana le adi-sainanao. Fa tsy hoe rehefa misy ady ianao dia atorakinao ery Jesosy dia mandeha aloha ianao mitokana hitomany ho aiza ary ianao hitomany aiza? Ao amin'i Jesosy no tokony hoderana foana na misy le olana derao Jesosy, misy ny problème derao Jesosy. Za ry havana tena tsy nahay an'izany teo aloha. Tena tsy haiko rehefa misy olana dia tena any amin'ny olona mihazakazaka. Fa rehefa taty aoriana nanomboka nihamitombo ny fanarahako amin'i Jesosy, nanomboka mitombo koa ny finoako, tsisy vahaolana raha fa tsy ao amin'i Jesosy. Misy le problème Jesosy za tsy mandao anao eto foana za. Jesosy ô, io problème koa anao io Jesosy. Na marary le izy mafy eo. Tsy hoe rehefa anao misy problème mondrimondry anao, lasa ianao mandeha tsy hay lasa ny olona nitondranao problème anao sy ny sisa. Fa eo amin'i Jesosy ianao mandohalika. Alléluia. Dia ny zavatra tsapako rehefa entinao amin'i Jesosy le izy mihamaivana sady voavaha. Alléluia. Tsy hoe ianao miabandona rehefa misy le olana sy le adi-tsaina na tsy hita mihitsy anao hoe lasa mavenao Jesosy. Non, tsy zay le izy. Amen. Amen. Alléluia. Alifariny tena manan'i Jesosy. Marana ny fotoanantsika. Aleloia. Mino aho fa feno hery tsara antsika. Isaorana ny Tompo fa natrehany teto. Tena mahafinaritra be ny fotoana tandroany. Ka ny Tompo hiaraka amintsika koa androany satria androany sabata masina. Sabata ny androany. Amen. Ity hiran'ny KTKT ity no hamaranantsika azy. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Amen. Andao hivavaka, tsy voareny rahotra ty farany. Engao e, engao ty fombanao, fa manoria an'i Jesoa Mpamonjy anao. Andao e, andao hivavaka, tsy voareny rahotra ty farany. Engao e, engao ty fombanao, fa manoria an'i Jesoa Mpamonjy anao. Jesoa lalotena, lalosoro-tena ho famonjena, isika mieritreritra, tsarovy isan'andro le fanekena. Tsarovy isan'andro le fanekena. Andao hibebaka, fa maro loatsy fahota tsy afaka. Ary hoe, ary sikinina, fa manorina soritana vaovao. Andao hibebaka, fa maro loatsy fahota tsy afaka. Ary hoe, ary sikinina, fa manorina soritana vaovao. Jesoa lalotena, lalosoro-tena ho famonjena, isika mieritreritra, tsarovy isan'andro le fanekena. Tsarovy isan'andro le fanekena. Itoy ty talily, tandrino faramaso, rameso fanatsavily, Mpananao Anongo itoy ty talily, tandrino faramaso, rameso fanatsavily, Jesosy mpanafakamo. Amen. Voafitake Satana mamely tokoa, manary nanao andavake. Manongo dingino ty soa, tandremo tsy voafitake Satana mamely tokoa, manary nanao andavake. Mieritrereta norikana, Jesosy rosoy antera, fa miantoke ty ho avinao. Nonongo mieritrereta norikana, Jesosy rosoy antera, fa miantoke ty ho avinao. Amen. Mazava orinao uhita naole Kanana, paradisa Kanana vaovao, paradisa Jerosalema vaovao miandry antsika. Amen. Mazava orinao uhita naole Kanana, paradisa Kanana vaovao. Nanoro-tena, nanosoro-tena ho famonjena, isika mieritrereta, tsarovy isan'andro le fanekena. Tsarovy isan'andro le fanekena. Amen. Oh, haleloia. Vavaka antsika manana ny fotoana. Isaorantsika ny Tompo lehibe ny fanatrehany teto fa tena nanome hery ny Tompo. Misaotra antsika rehetra ihany koa naharitra hatramin'ny farany. Dia tohizo hatrany ny faharetanareo fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany izy no vonjena. Aleloia. Efa manam-paharetana ianao amin'ny fanatrehan'ny Tompo, fitadiavana Azy dia mahita ny voninahitriny. Vavaka antsika. Na ny tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra Anao lehibe indrindra Tompo ô ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy ô fa niaraka aminay teto Ianao Tompo ô. Nanomboka tamin'ny 9 ka hatramin'izao maraina izao. Jesosy ô, tsy ny herinay na ny fahaizanay na ny fahalalanay na izahay no tena masina sy matanjaka. Fa ny Fanahinao Masina no manome hery anay Jesosy ô. Ka isaorana Ianao lehibe indrindra izany Tompo ô. Isaorako Anao ihany koa Jesosy ô nanomezanao hery ny zanakao rehetra maneran-tany afaka niaraka nivavaka teto Jesosy ô. Ampaherezo izy ireo Jesosy ô. Ampitomboy ny finoany, ampitomboy ny fitiavany Ianao Jesosy ô. Raha misy ao anatin'ny ady Jesosy ô Ianao ny hamaly vavaka azy. Ianao Jesosy ô no hidratsehatra miadany ary hampandresy azy. Raha misy ao anatin'ny reraka ara-panahy mahatsiaro kivy Jesosy ô, atsangano, apitrakao Jesosy malala ô. Tompo ô, raha misy tsy salama sy trano amin'izao ora sy fotoana izao, Jesosy ô, amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta no andraoko ny asan'ny devoly mitondra aretina rehetra ka ho sitraninao izay rehetra tsy salama. Ny aretina mitaiza rehetra, Ianao ilay mpanasitrana nasitrana Tompo malala ô. Ka dia voninahitra Anao any amin'ny avo indrindra. Voninahitra Anao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Deraina Ianao, ankalazaina Ianao. Misaotra Jesosy malala ô. Apetrako am-pelatananao ny fotoananay Jesosy ô. Amin'ity androandroany ity ihany koa Jesosy ô, ny famaranana, ny fifadikanana Jesosy ô, sy ny vavaka izay nataonay eto mandritra ny 30 andro, dia isaorana Ianao lehibe indrindra Jesosy ô. Mbola hiaraka aminay eto Ianao Jesosy amin'ny alim-bavaka ataonay. Omenao hery, tanjaka izay Tompo malala ô. Misaotra tamin'ny teninao, misaotra Jesosy ô, fa tena voky izahay. Ka raha hisaraka eto izay, dia izay olombelona no misaraka, fa ny Fanahinao Masina dia miaraka aminay mandrakariva. Ianao dia niteny indro aho momba anareo mandrakariva, mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Ka n'aiza n'aiza Jesosy no misy anay, dia eo Ianao Tompo malala ô. Na any am-piasana, na eny an-dalana, n'aiza n'aiza, na amin'ny tokantrano misy anay, Ianao tsy mandao Jesosy ô. Ianao tsy miova Jesosy ô. Omaly sy anio mandrakizay. Ka dia isaorana ny anaranao lehibe indrindra Tompo ô, ny fanatrehanao teto. Saotra Jesosy ô. Amen. Aleloia. Tiaka ho an'i Jesosy tsika. Amen, amen. Nandresy tsika, resy ilay fahavalo. Amen. Nahazo hery tsika avy amin'i Jesosy dia voninahitra ho azy irery ihany. Izy irery ihany no hasandratra antsika. Tahin'i Jesosy daholo. Dia rahariva indray ny fotoanantsika.